Hoteliny tatabe. Tataro soratany Andrea mampionina Arena sarobidy. Holalaviny Volatina, Nadia, Mura Nicole, Miaina Mikaela. Miaraka tamin'ny Val, Tina Mampiona, Haja, Nandry Feo, Arena sarobidy. Tompona andraikitra, Hatsandriana ampianainy. Yulia, aty an-dakozia ma tamin'ny lalao. Manitra anie izy ary izany. Efa tonga nga izy mianaka? Eny tia, efa omba vahajoro zareo. So ihany fa vita pilalera ihany izany ny fandrahoa. Ao ary ndry ampiko mitady tany reto amin'izay e. Eny amin'ny salon tsika misakafo. Ay, Ao ny indriny vary ny taterina fa ny any loka e. Tia ny plateau ikaterandry azy. eny ary. Zay ve? Ie, ndao amin'izay ary. Mahafelitra ery anie izy izany rio le. Tsy androka ery mihitsy ny hihinanana azy marina. Zany, enga anie mba ho tianareo izy ity. Zao ve ndry dia mbola hisalasala hoe tsy ho tiana ihany e. Ndry koky. Asa manko. Odiny ato. Ny avy. Ny zanako marina. Malaony eny. Avy aloha fihenoko aty mihitsy ny zanako e. Eo ary. Jesosy eo. Sany afahaliako marina. Hitako ihany ny zanako. Ao fa mijanona eto an-tanindrazana amin'izay manomboka izao ry ny malala. Tena faly fa nahita asa ty an-tanindrazana ihany. Ary fa nga ianao rery ny tonga taty e. Aiza ny vinarina e? Zay mihitsy nge ary lalao ny vao nitenenako azy hatreny hivato fa tsy sony. Aiza kosa e. Ka ny zanakareo ngery dada sy neny tsy mahazaka fa zazany e. Zanako bogosy be io koa ve? Ka efe ohatra n'izao izany avy zanaka Ramsesanta tsy mahatamin'ny lalao izany e. Tsara an'izay tovolahy izao e. Zanga ary lalao tsy mba mahazo bisokely mihitsy. Ianao vao tamin'ny maraina no hita. andro ty sakiry lalao. Andao aloha sika hipetraka ery amin'ny salon daholo e. Ohatra eny tokoa. Iany ary. Eno dia nanao akory ny tany ary tsy sarotra ihany ve ny fankahitanareo mianaka teny vato e. Nanahirana ko. Zany Lasa tsy tadidiko tsony tokoa ngery ny ely ny vato e. ahoana? Tena efa ela tokoa zay tsy taty Madagasikara tsoniko. Ary izy io tovavy mipetraka aorinany eny io. Io reno anarany a. Hatramin'ny alasananao iny dia izy no mba nanampy anay tamin'ny raharaha rehetra tato hatramy tato. Ay. Dia izy kosa ry olona ny avo. Zanaka mivady lahatokana izy io. Faly mahafantatra ny avy za. Ie, za kotoraka izany ry ole. Dia tonga soa aty amintsika izany e. Iena kia, dia tratra sokoa nareo. Zaho tokoa vao hitako izany avy tantaran'izy vavady amiko izany a. Ay tena mitovy be amin'ny madame lalao fa ny afotsiny ihany mba mitovy amin'ny Ramsesanta. Aza kosa moa ry olona hoe ny afotsiny ihany a. Zao bogosy tena izao ve dia ozy indry hoe tsisy itovizany. Efa hoe mitovy amiko re izy rainy fa aza dia miady vitany eo a. Lainga ny olo sy neny ka amin'izany dada fa mitovy aminareo mivady za. Hita ho avy izy. Aleo ary fa mody atao an'izany e. Ndre tiako ry olona babe any. Ary andao rangahy sakafo amin'izay a. Dia rehefa avy eo ela mitantaran'izay vaovao nety lavy any Amerika tany a. Valy eo aloha ankafy sakafo. Andao aloha hivavaka fa za eo no mitelondro reo ry malala. Ao ary. Isotra n'Andriamanitra lehibe aloha tsika fa mba tafahoana somatsara eto indray dia avy eo sata mba mivavaka ho an'ny sakafontsika. Hiara hivavaka isika.
Tsara korany ariany ianareo zany zany raha mba nirara iny lalao mihitsy ny antsoantsoko tao amin'ny dosy. Way vaka ve ianao ny antso ahy? Eko efa impiry tsy sa ny antsotsony amin'ny farany fa sao anaitran'ny olo matory azafady le retsy a ny avoko nge ato manafatsinay be foana mihitsy e. Neniny koa zany dia manapatsinay any neny mbola aiza re zany fa vavavy aloha le olany-dady. eny fa inona aloha zato nampimeza lany vadiko zato no dia tena miboramena be mihitsy izy. Resaka momba ny sipatany Amerika tany reny resahanay eto a mampime mihitsy ty zanakao ty ange fa aleo aloha izy ry sata mba hatory amin'izay fa reraka mihitsy anie izy io e resaka tsy ho vitandroany tsony zany. Eny ray ariko fa ono tokoa ary dada. Ie Rehefa latsanainy tokoa moa dia amin'ny sifoana manomboka miasa fa mbola manangasaina ny amin'ny valo ie fa nieritreritra tokoa zay mivady hoe mbola tsy hiasa aloha amin'ny alatsinainy fa mba handehandeha hanao vakansa kely eny amin'ny dadabe eny ambanivohitra dia mandritry ny 2 semaines eo Ay sa ahoana ozy izy la tena mety be zany ka sady tia hitany dadabe azy zany mety mbola mahatadidy anavy izy zay zao. Na zany any aza tsy tadidiny tsony raha tsy hampatsahivina anazy Zany ve? izy iny koa nge efa antitra loatra Ndry tena tsara mihitsy le manao vakansy endry dada sy neny a sady mahita ny dadabe no hitroka rivotra madio indray fa tsy aty amin'ny vilona foana. zany mihitsy ho a Manana ny tontolo ambany vohatra zany. ary andana amin'izay moa zanako matory a. Eny ary tafandriamandry nareo nafinaritra ny tandroany. Tafandriamandry zanaka. Yo fa iny ty mampitomany anao tapoka tao ry malala. Faly loatra fa tonga ny zanako ry sata tena faly loatra. Oatra faly ve dia mbola mitomany ahy Tena efa fotoana ela loatra izay tsy nahitako anazy izay. Tena efa nisy 10 taona mahery ve izay io ndray ianao le be vetsepo be io za koa nge mba faly fa mikontrôle ihany ary eo mihitsy aloha ianao mivady oroko kelika. Orinao a? Ie etsy ny sandrinao aloha oroko e. Misaotra vady malalako a. ndrivy aky sady. Oay tatra be koa. Bonjour ny avo. Manao ndry azoko atao hoe ndry a Tsy mahazo. Azy re fa nahoana moa tsy mahazo e. Zany hoe vehivavy raha lehilahy mantsy dia mety hafahafa ihany. ary ndrika tena be vasivasy kely a. Zany io sao dia le hoe ianao manko no metimety kokoa amindriko. mety daholo re fa ngah dia mifosahady vao amin'ny 4 maraina anie izao e nefa nareo tsy tamin'ny 2 maraina teo vao natory. Ndry koa zany tsy natory matoa mbola naheno any tsy natory. Justa hoe taitra kely fotsiny a dia vetivety tehirezy tory ndraika. Za mihitsy koa kino efa zatra mifoha maraina foana na dia taradoinina aza mifatoriana. Ohatran'izany foana ny asa natao tany Amerika tany nandritry ny 9 taona izay. Miary tory dia afaka adiny na adiny 3 dia mifoha indray manao ny asa. Zany very ny avy. Ie. Bonjour Monsieur Sara. Bonjour dad. Bonjour nareo manitra reny zany sakafo aty zany ary sao dia tokony ary hipetraka aminay aty foana ry lahatiry ny avo amin'izay anay mba mihinana resety vaovao isan'andro. Ao rehefa hianatra karazana sakafo ohatr'izao foana amin'izay a dia ataoko ohatr'izao foana indray ny sakafontsika raha izay no tiany ramose. Dia aza mitady vady anakafo antsy io lesa ry ny avo io akaikelylahy io dia efa misy tsara be sady endry mahay mahandro. Ay Ok izay le vasivasy fa menatra izy ka marina kosa nge lesy zany tiako mihitsy raha mba vehivavy azonay atoka tahaka andray sady endry no efa fantatra hiatram'izay no mba ho vadilahy efa 10 taona eo nge io olo io ty ato aminay fa tena omeko sapoa fa tena endry zany sady zay to ve ranga mba tia hita zavokely amin'izay firifiry moa lesy reny bankely eto tanàna eto reny efa mananjanaka daholo tena mampitsiriritra mihitsy indraindray
sao dia rehefa manjoky sy tsy afaka mibaby sy milalao miaraka amin'ny zafikely ary anay izay vao mba homelona zafikely ry ny avo a. Mbola ho hita eo reny amin'izany ry dada. Za aloha manapitosika ihany fa nareo no tena manao ny action Ary le fanafody ve aloha efa mba vonona ry olo? Zay no tena nidinako taty. Entoko, efa vonona ka. Andraso araiky vetivety eto anaty frigo aby. Fanga ianao ry dada marary. Ka anenonareo tika. Sady tsy tena marary koa nge fa mba manaraka traitement fotsiny. De inona marary aneny? Ty le izy Ramsea. De azafady fa lasa ianao indray ty nidina naka le izy taty. Tsy maninona re zany. Zarako aza aloha ndre tavela teto amin'ny avy tiako. Oe. Hoe mba jerevako vetivety le fanafody ry dada. Fa maninona? Ty ary. Motrany hoe fanafody ny fo zany izy tiako. Iza moa lesary ny avon'ny olona tsy aratsy oramboleta tany a. Mba aza mivazivaly amin'izany moa ry dada. Aza matahatra re la. Tsy kagrave ngely ty hoe. Fa mba hisorohana an'le kagrave fotsiny izy trony any ty. Zay fa ndeha hamonjy andreny lalo ame azy an'ity fanafody ty. De toy izy ndresaka reo de aza janona raha tsy tonga am'le niteneniko teo Aoka izay ho afa menatra be le zanak'olona. Fa nanao mikoviana kiry indreniko indry olona ny hinana ny fanafody iny. Tsy haiko. Hatramin'izay nahatongavako eto amin'ireo aloha dia ohatry ny efa iny foana ny fanafody hosotrony. Zany ve? Nampijaliany dadataty foana nga izy iny? Kosa vao mahay aza ataony Ramsey mpanjaka mihitsy izy ko. Tsisy miadana oatra azy mihitsy raha mbola eto atany. Tena hoe tsisy oatra azy mihitsy ve? Ie. Eny ndrify moa dia fosany dada fa... Tena marina izany ny avo. Taloloha kely teo ihany zareo ny somary mifanditra kely izay fa Ramsey nizaka foana nanao izay nampinamanina azy ka. Dia na mifanaraka tao ihany zareo farany dia miadana be foana amin'izay. Mividy boky vaovao mahakasika ny fianarana mandamina ny tokantrano foana izy dia isaka ny weekend izy mivady mianatra an'ilay boky mba hialana amin'ilay miady. Izy moa ny vady tsy miady raha mbola eto an-tany fa miezaka mifandamina sy manao izay tsy ampiady no tena zava-dehibe. Za koa raha nomeny an'ilay boky fa tena tsara aloha ilay izy. Tena tsara, mifanaraka tsara ao anaty baiboly ilay izy. Tena ilaina amin'ny fiainana mihitsy. Eny raha izay tokoa moa ka ninona. Eny dadako iny izay anako taloha tena mpilalao vehivavy loza matao mihitsy taloha. Zany ve? Eny ky Dia izay no antony nanontaniako andry teo. To tsy mahampiniko. Misaotra an'i Jesosy zany fa mba niova tanteraka teo ihany izy. Zay fa masaka le pizza. Aleo amin'izay karakara naingana fa maity handeha nareo. Manitra izy zany Zany. Tianao ve mifofona? Za aza ty mitady angalam-pihinana sahady. Zanako madame Lalao sy Ramsey sata tokoa kay moa tianao tiako. Dia mitovy aby mivaly teninareo. Aleo ranga aloha samba angalam-pihinana kely mihitsy fa Andraso fa mbola asiana fangarony kely Dres. Ao ampianaro dia mba zany manao fangarony. Eny ary. Tena mahafinaritra ity ny avy ity ka. Tena mbola tsy manana olo-tiana tokoa ve izy Tena misaotra ry olo fa tena tsara be le sakafo Eno za koa tena fapobe mihitsy. Mba tianareo zany le izy nefa recette vao nianarako mihitsy izy io. Ary ny avy. Zaho mitanareo zaoko. Na dia efa voky aza dia mbola manesika ihany. Dra isa mifanadokafanareo akoho misaotra Tena tsara ka. Mendrika atokafana mihitsy ndrika. Hitao fa aza dia misahirana be mandany fotoana be ohatr'izao foana ka. Tsy hoe avany andafy dia tsy maintsy atao vazavaza ohatr'izao foana ny sakafo. Atao vary anana sy kitoza koa indraindray. Ny sakafo gasy nge tena mbola tsy very. Ty ny avy tiako. Aleo aloha ny olona hankafy sakafo foana ohatr'izao fa tsy. Anay efa voky vary amin'anana foana isa maraina izao nandritra ny 570 taona izay. Ono koa ry olo. Ahoana toko? Maninona tokoa moa ndry raha mba miaka-rivotra miaraka aminay any ambanivohitra Mety mihitsy zany ka. Ary za vao saiketeny fa ny aneny ny tonga aloha. Andao mba hiaraka aminay kiry olo Eno Dia ahoana ny trano?
iza zany no andro ny sakafon'ireo sardinier sy gardiantsika ireo? Avelao koa aloha zareo mba mody manao vakansa kelany amin'izareo any. Tsy maninona fa ny karamandreo koa ataoko tsy tapaka ihany. Fa ahoana tokoa moa aloha zany? Ahoana zany tsika efatra be ireo? Mba ahonina ny tranony dadabe ve? Izy mako tsy manana fa tsy fandriana ray, ny tranony raha teo efitra ray fotsiny, kanefa tsy somafa tany. Tsy mba afaka hoe atory ambany sika, sa efa mba namboariny kosa izay ny tranony? Tsy mbola nivany mihitsy hatramin'izao ka matony izy vao azo vany izany io e. Tsy fony tokoa aloha le trano e. Tranony sy ny bebe an'ilay izy io hatramin'izay. Izany hoe mirakitra ny tantaram-pitiavan'izy roa ka na dia efa maty aza bebe an'lahy dia tsy fony noravana mihitsy hoe. Aleo fa hitady hotely akaikikaiky any tsika dia any amin'ny hotely no matory sy misolo-kanjo. Fa ny andro manontolo any amin'ny dada foana. Misy olona fantatra izay any mety mahalala ny toerana misy hotely. Izay zany e. Ary andao amin'izay anainga fa efa amin'ny enina sady indray inge ty andro ty e. Andao ary. Ndao ary. Mbola andeha hiomana vetivety kely fotsiny ary Zara andeha hanaraka anareo e. Okey kia. Eny ary dia za andeha hampilaza an'ireo gardien sy ny mpanao zaridaina ireo aloha. Fandaninareo mianaka tonga dia miandry any anaty fiara. Okay, niava. Mbola misy tsilanga ny sakafo lala teo? Ie, mbola misy be dia be fa ny andalana indray tohizana. Eo aloha mba omeo kely ihany lesy ah. Mba hisy tsakotsakoko eny andalana ko. Dia ataoko aiza ary neny dady e? Ty misy boatra kely afaka asiana azy. Okey ary. Merci l'Espagne. Mama, misy inona? Misy vahiny tonga andro. Mitady hotely zany very rotsy. Ino fa mama ko? Ela fa nisy indray. Dia firy zareo ny ao? 4 be izao. Ayo. Avo ny lanitra ka tsy takatro marina. Mba afaka miady varotra amin'ny Monsieur Drouard kosa amin'izay tsika amin'ity indray mitoraka ity zany finina indray. Hita ho dia aza mbola manditsy afa tavony eo aloha ianao fa inona amin'izay aloha no tokony ataoko e. Tonga dia andana re tsy tarito zareo ndana aingana fa sao dia lasa ny hotely ao avaratra indray ihany ny kilina. Za iantso ny Salimo aingana higafy an'ilay hotely ao mba tsy ahafahan'ireo mahazo client. Ndana aingana ry tia. Eny e, lasa. Dia aza dino maka sary sy mandefa ny sary zareo aty any potro mahazatra ihany Eny e. Salimo tapao indray aloha ilay jiro sy ran'ilay hotely ao avaratra ao aingana ianao. Seria, andao amin'izay hidina fa efa intany iny anie le olona nanontanianao e. Aiza? Io e. Io mikopakopa tanany io. Ie, izy tokoa io. Andao ary. Ndry jerety olo sy ny avo ato. Eny mifampiondrakondana mihitsy fa restoratako. Namanareo ela loatra vao tonga ka. Tsy efa adiny firy ve izay no niandrasantsika azy? Ai, satako. Sa tsy tadidiny indray ve misy an'ilay hotely? Izy aza mba nisahirana ny tady ho antsika. Ianao aloha mijanona eo fa za rery mandeha anatona azy eny e. Ohatran'ny misy olana izany mantsy raha izao paoziny izao. Sanatria tokoa ve dia mbola hisy olana ihany nefa efa adiny firy ny janonana ty? Inona ary ty kivikivy ty e? Lasa? Aza ela tsony e. Ary aleo indray aloha hihinana an'ilay sakafo mafilotra indray va tsy. Ty atao miverina sady ahoana hono? Ka apaka indray ho ny jiro sy ny rano ao e. Dia matetika afaka herinandro foana ho vao miverina. Ahoana koa izany hotely tapaka jiro sy rano mandritry ny herinandro izany? Dia tsy sasa sy sakafo mandritry ny herinandro ve? Sany amin'ny dada indray isika no sakafo sy sasa isaka maraina sy hariva. Tokony hoe mba isaky ny avy amin'ny sakafo maraina tsika vao makany amin'ny dada. Fa manjary mahabeasa ny dada any fotsiny. Ka tsy maintsy izay aloha izanyko. Mandritry ny herinandro ihany ne izany. Tsy maintsy izay tokoa aloha e. Sandry mahita hotely hafa ankoatriny io? Aleo fa teneniko izy fa ny fanaraka atao ihany tsika e. Fa avy dia koa izy da. Miava.
Miavo. Julia. Olio. Andao aky hidina amin'izay voazina avo. Iny koa fa nity nisy telo mianaka tao anaty fiara. Aleo alaina saraingana fa maika alefa ny amin'ny mama ka maika anatona andreo. Zay ary aleo iala tato anaty lavaka amin'izay dia hanenjika an'ireo fa taraiky eto. Izay kosa dia efa nalefa mibotsy ny sariko. Mbarapita kosa izy izany sady amin'ilay vatana tadavina mihitsy rehetra izy. Oadray malina ka zata vety izany le ty andraso kely koa izy omeko. Tena sady ty marina. Mba vitanina loatra izy amin'ny vitana azoko ty androany izany. Tena sady ty vao mety tsara. Sata tena boribory marina lesy ny tany sata ava malalako sady izany ka tena mbola mitana tsara mbola ao tsara ihany za bokosy ty an'le ry izany. Ny vadiny tsy hita hoe reratreraka ihany fa izy ty tena mbola ao tsara kosako. Dia izy mianatareto izany ny zanany. Tsara ho ahy azoko soa matavevatra be izao indray izany androany. Salaminareo. Salamy. Rotsy ny anarako. Sao mba misy azoko anampiana anareo? Mitady hotely ve nareo? Ie, tena mitady hotely tokoa moa izany zahay ioko. Fa nitan'ilay madama ty hotely efa tapaka jiro sy rano mandritsy ny herinandro be izao no mba hitany. Sao aloha indray mba mahita hotely misy jiro sy rano tsy tapaka aky? Marina tao ihany ka vinavinako. Eny tompoko. Izay koa manana hotely sady misy rano, misy jiro tsy tapaka mihitsy. Zany ve? Ie, ery atsinanany ery misy anay. Dia atonina ny fiara ve aky ny lalana makany? Eny tompoko. Ay kosa, andao ary aloha izany reto mba jerena aingana. Tsy mety amiko le tsisy jiro sy rano Ndao daholo ary andao hamonjy fiara dia andeha. Dia misaotra indray aty ny sahirana nitady hotely anay fa aleo aloha izay izany hijery an'izany hotely Tandramatoakely rotsy izany. Miantso ihany raha toa ka misy fiovana indray. Fa ty aloha misy goûter kely Zay fa misaotra Misaotra madama dia mandram-piona indray Ary ndao amin'izay ry lalao andeha. Efa reny melo lalana antsika reny aby ny ankizy. Ie. Jesosy. Ary toa manana ratsy zany Maninona ny tonga dia nipotra tampoka tao aorianay tao ny tovavy. Fa avy taiza ny lalany. Tany malalaka be ity nefa. Seria. Eo. Lalao. Ndao atao variana be ndry reny tavelany ariana any Aiko koa andraso mihitsy aloha izy anatonaka eny fa to misy manahiran-tsaina azy indray ngambany fa manina tapoka teto indry Tsy izany ho ary sata fa ohatra ny manana tsindrimandry afafy izany Tsindrimandry ohatra ny mampanahana izany ty rotsy ty ry sata. Tsy dia azoazoko izany ty izy ka. Na dia manana endrika ohatra ny anjely aza mizata fitsikana. Afaka nao inona antsika eo koa izay sipakily io Mety hoe misy namany maromaro any ambadimbadika any ohatra ko. Ambadimbadika aza indray ary izany lazainao izany tamin'ny malalaka be io. Na mety hoe any amin'ilay hotely hitondrany antsika mihitsy ilay namandratsiny Mivava mandrakariva fotsiny faza dehibe be ohatr'izao foana isaka izay mivoaka izao dia tsy mba maka-rivotra mihitsy ve izany tsika Kafay ako. Tsy firarahina ny ayako hatramin'izay ireny ihany ane no nahavaky ny tranontsika foana matetika
ao fa hiarana retely mianaka dia mivavaha fotsiny tsisy ninina azy tsika atao tsony ariko tsy maintsy mitady hotely any antsika Tadasineny andeha ihany ve nareo to mitady anao sambo miletika izany ho avy ka andahoaingana ry lalao fa atsika sinao rerany any taraka aty ariana aty aleo za hipetraka atao riana miaraka amin'ny olo sy ny avy fa irotsy manoro lalana no aloha amin'ny devant miaraka aminao ry sata eny ary aty amin'ny devant ho ny riry rotsy ohatry ny mba tiako izany ho aty miavy tika voatazako tery lavitra tery fotsiny izy dia efa nahasarika amin'ny masoko sady izy tena miresaka tiako mihitsy ilay dada nydreso mamandro taraiky tany ariana tany dia mba afaka niresaka elaela kely izay tena ohatra ny tsy foiko omena ny vazahazany ty izy ka dia tena hoe tadia mihitsy ve akindry rotsy no mipetraka hatramin'izay eno dia tsy mba nandeha an-tsekoly izany mihitsy araka ny lelazanareo teo fa mamana ihany na mpianatra atao nefa dia tamana tsy mampino hitako tena mamavy fo marina dia fitsiky ny rotsy tika misy an'ilay fandaingana roa le amin'ilay tiavako azy mihitsy nitakolana anakotro tao mitady ho sary-piaro izany a marina na ny avokoa ilay olona efa any alobe any dia mbola manakatresaka any any halako izao tongotsika io alohantsika io ilay hotely goavany izany hoteliny dadabe za mihitsy ve akiny anaran'ity hotely ity ie efa ela be mihitsy io hotely io any dadabe amamanay mihitsy anga mba nateza kosa izaniko mbola tsisy entana novana mihitsy azao na dia kely aza fa gazigazy kely daholo fa tsara mety izany mba miala masatra kely aleo ary tonga dia amoaka ny etantsika ao ariana hoe sata andraso aloha fa atondriko anao daholo ny entanao fa misy zavatra mora vaky eo mantsy io indray ny avy sy rotsy fa fampiana ena mitady zavatra horesahana dia antsika ry ny avy hidina ato aingana anampy amin'ny madame lalao sy ramsesata mitondra entana fa efa io navoaka ny zareo amin'ny fiaro daholo oe eny tokoa variana koa marina andray tia za koa dia avy hatrany tena napaka nyresaka rotsy teo jerety izy fa mandinika be anahy hono akiry olo mpifanena kinareo sy ny avy ohatrany tsy mpianada ndre manko hitako ohatry ny sary-piaro izany zay ary ny andriry oly aleo teneniko hoe mpinamana akaiky izay fa raha teneniko hoe labaonina andreo vao mainka kakakaka tsy laitra eo io hono ako diso fijery ndrika tsy sary-piaro izany na dia mpinamana akaiky azy izay tsara ho fantatra izany mahazo mifankaty izany izay tia sipaty tena tsy andeha hanampy andreo taona entana koa fa ohatra mbola misy entana tavela izy izany sady ndrikoa ny tokony hivoaka kokoa fa ndrikoa ny mpitaridalana ary ndrika hitotezitra azafady ary za koa diso be vazivazy loatra any andao rehefa tsisy tezitra izany eo hono akiry irotsy moa izy teo eny tompoko maninona aky hotelinareo io nito ohatrany tsimba be mpafantatra izany na le namako teo aza gaga ihany hoe mbola misy hotely akoatran'ilay hitanay aty tokony mba mahafantatra azy daholo kosa ny olona aty raha efa elo hotely io ka sa hoana ozy indri ka satria voasopatra ilay hotely saika nalehanareo teo foana angeny tokony mba ho anjara masoandrinay tsy azoko raha lahany dadabe amin'ny mamako ihany manko ny tompon'ilay hotelinay teo
Italy rahalany hoe nalaza be ny azy dia mba nanao hotely koa izy dia sarona ny dadabe taty aoriana. Nataony eo amin'ny mora mahazo arabe eo ny azy dia amin'izay izay mandalo eo tsy mitady afa-tsony. Tonga dia maka hoany. Amin'izao rehefa mba tapaka jiro izao ihany zareo vao mba mahazo client kely indray ve? Izany be? Ie, tokony mba nitady aktivité hafa lehiray fa tsy mamono tsenany hafa. Efa mba namiratra teo. Ka amin'ny fotsiny izao izy ampiasa saina hoe inona ankoatra ny hotely no mba napidi-bola be koa. Fa dia faly nangala tahaka ny hafa fotsiny. Na mba nanao hotely ihany izy fa mba nataony alavidavitra ny dadabe. Izay mihitsy ho amin'ny mahavoantsika malagasy reto ka. Mikendry ny sopatra ny anjarany hafa foana fa tsy mba mitady izay anjara ho azy manokana mihitsy. Tena izay mihitsy. Fa izay tonga ao aminay aloha dia afa-po daholo e. Aza matahotra nareo tonga eto ambavahantsika fa aleo amin'izay aloha zahapany ny sonery Ioky ataoko Zany no ambody vavahady eto. Ataoko ty le izy e. Misaotra ny abo Jesosy io. Toy zarery tiana mipararetra. Tsy haiko fa ohatrany tsy maharesy lahatra mihitsy ilay valiteny rotsy teo iny ka. Misaiko mihitsy ve no efa vo tamin'ireny vakitrano lavoreny sa te hilaza zavatra atao anatiko mihitsy ve no Jesosy io. Efa zany tamin'izany zareo fa aloha monjy etsy amin'ny akeo etsy aingana. Zay. Salimo aiza e. Tianareo ve zany sonery maneno zany sa mitapinina ny lava-tsonareo e. Aingana vo efa maika handray vola finina ty. Jery ary ato fe mpiasa be dia be ary lalao sady eo ny teny tsara daholo any tsy hitako izay hampatahatra ndry amin'izao tsony. Tena hotely ty fa tsy kisarisary fotsiny. Eny tokoa za mihitsy ka ity no mitady arivo-tsaina fotsiny teo. Aleo ezaka andamin-tsaina amin'izay ka. Zay mihitsy ho aravady. Oay ohatrany hoe manao voyage dans le temps zany marina. Zany eo etsy ny akao mandroso tompoko tonga soa ty aminay. Oay marina. Ary tonaty raty marina. Io fatadidiny sata. Nadra lalina zany marina. Ary iny zato malasa sainanao ry sata? Mba lasa saina kely fotsiny hoa za amin'ity anarana hotely nanaovan'ny zareo azy ty hotely ny dadabe hoe Ohatry tena ohatran'ny mampatahotra zany ny le anarana. Fa maninona? Olona efa maty ihany koko mbola atao titrana hotely ihany. Matetika ny hotely mba amin'ilay anarana mahaliana sy manitiny reny foana. Na mba faravaratsiny ampitondrana an'ilay anaran'ny tompony reny mihitsy. Ohatra hoe Nadra Hôtel Lahay. Ko mba zay ary mba tian'ilay tompony. Eo ery sata mba voaizina ny varavaran'izany fa misy mandandona azafady. Za mbola mandamina akanjo manko. Tsara maraina daholo tompoko. Salama madama Andrea Mitatso. Androsoa e. Misaotro. Maty efa atao midobodoboka be zany ny foko marina mafy. Petrapetrara etsy mba tia fantatra fotsiny aho hoe manao ahoana ny ato. Mba tianareo ihany ve? Tianay be mihitsy ka. Tena afa-po mihitsy. Ay kosako. Tsara zany. Fa raha misy ilainareo anay dia aza misahirana midina ny ambany ihany fa io misy onery kely andoam-pandrinanareo io. Io ihany tiana dia avy hatrany dia misy ankizy tamy avy any. Ay ve misy an'io koa eo andoam-pandrinana io e.
Ary tsy voaramarikako mihitsy io raha tsy madama-ndre mitantsoa mihitsy no ny teny. Tsy maninona re madama fa mba hatsoe amin'ny anarana fiantsana aza Nadra ny fiantsoana. Nadra? Ie. Ary vao teo mihitsy mivadiko no ny teny hoe maninona hono raha mba atao hoe Nadra ny anaran'ilay hotely fa tsy natao hoe toelin'ny dadabe. Anga? Ay ve ka tena Nadra ny anaranao ty? Zay vao tena mino hoe misy ny kisendrasendra zaniko. Eo dia mody mitapo mihitsy ty. Hotely miavaka ny anaran'ity hotely ity tamin'ny dadabeako nitondra anazy ity ka tamin'izany fotoana izany izy ity no tena nalaza be. Fa taty aoriana tsy nalaza tsony izy ity nefa no netreketraky ny hafa e. Tiako mba hiverin'olotry ny tamin'ny andron'ny dadabeako ny lazan'izy ity re dia izay ny antony nampitondrako ny anarany hoe hotely ny dadabe. Ndry eny e, efa nitantaraindrotsy anay ihany ny ampahan'ny tantaran'ity hotelinareo ity ka. Zany ve? Fa irotsy tokoa moa zany ry madame Nadra zanakao. Ie. Hitako karanarana endrika ohatranao ihany izy ko. Tonga dia fantatra be hoe zanaka madame Nadra kosa rotsy e. Misy itovizana be izy mianaka. Indraindray koa ary izy ohatrany misy itovizana kely aminao zany Raha misy lehilahy mitovy amin'ny rotsy dia le lehilahy karana nanatitra nentantsika tamin'ny ariva iny. Salimo angamba zany. Koa izay aiko Salimo dia normal be aloha raha misy itovizana amin'ny zanako kely izy iny saika fianakaviana iray daholo mantsy izay no miara-miasa ato. Sady be dia be koa nge zareo ny olona mitovy be tantany kanefa tsy ray raha amin'ny akory e. Sady ny ateo mba vazivazy fa tsy atakoa. Saika ny ferinaina mihitsy ateo hoe hahita izay divana amiko indray tsy nindriko. Si dia inona koa moa ilay saika teneniko teo fa adiniko indray. Ay, dia izao koa izy mivady Ie. Isaky ny maraina sy hariva ihany izay no misy sakafo ato dia misaotra betsaka nampilaza. Sady izay raha teo koa isa maraina sy hariva ihany no misakafo aty fa any amin'ny dadana ihany foana izahay tontolo andro isanandro. Ay kosako. Mba manao vakansa kely aty mandritry ny 2 herinandro e. Ay ve. Kanefa ve tsy hivezivezy be amin'izany ny ankizy. Tsy azo atsoina amin'ity telefonina fixe ity very zareo. Sitranay manko mba manatitra sakafo ihany sisa no mba hikarana aty ambony. Efa haingony fotsiny io sisa ka efa ela be mihitsy ny tsy nandeha tsony. Nefa dia mbola tsara iry ty paoziny. Sady le hivezivezy izay indrindra ny eny nanara-manandreo e. Izay ary fa mazotoana reo mivady e. Eny areo. Tsy ravina tsy. Dia mba tsara resaka eriny zareo izany. Tiany avy ity koa dia tsy mahay mahita sy mpamanja mihitsy fa tiany daholo sy manatona azy eo. Rangitra ery izao io olo mitazana anay sy ny avy tsara resaka ty io sery olo iza moa tsy ho tara amin'izao mpan'izao fa dia tara haika eo ndry raha mianahana. Rotsy tovariana be ho andry izany e. Tsy hainindre mihitsy izao izay niteneniko teo. Azafady. Za koa variana nandinika hoe aiza ary izany toerana tenenao izany. Zany avy aritsika andeha tsy aloha kely etsy fa tazanao ilay toerana e. Ay ve ndao ary Rotsy, dia izao mihitsy ve ianao vao tonga e? Izao anga ilay fanarahana. Mama, ay ve ianao mbola tsy natory e? Zaza mba ninina kely ny Rotsy fa sao dia vao felaka eo ianao Ay, maninona aloha raha mba kalme dia no vetivety fotsiny aloha ny fanazavako. Miainanao ary taiza ianao izao vao tonga. Izao tapaka daholo ny programa rehetra nefa efa tokony natomboka ny opération. Arakaraka ny tenenananao hoe aza ela fa misy resaka tiako ataontsika mianaka. Vao maika koa ianao any dia nanao samby miletika any mihitsy. Ka nampiresahako toera izy telo mianaka tena velandreo nanaraka andreo tany amin'ny tata amin'ny madame lalao tany Finina koa ny tonatonana nyity tany. Ny ato nefa miplanina aza mbola tsisy vao homana akory. Nrendrarendra sady ny tiany alefa aloha. Sa tianao ty ve ao tsara e? Sa tianao ianao io ny avelako faiziny Salimo eo indray. Tsy hitanao tokoa mantsy ny adezerany teo ny mama koa efa hoe avelao aloha zany zava finaroa koa zany
anaramaso ny dian'ireo no tena natondiako tany sady noko ny resaka an'ireo sao dia ho tampoka eo zareo. Za kory tsy zaza voamaly ka amoronanao excuse tsisy dikany rehetra zao rotsy a. Fa nga ila aloha namelako anao hipetraka aty. Ory mama, ilaina ihany nge hoe mba misy ray amintsika manaraka an'izay alean'ireo foana e. Sao dia mahita hotely tiandreo kokoa izy ohatra. Ntana mandeha fa sao maratraka eo. Fa ilay olona koa ve ho azy zany vao mitombina kely dia efa tsy mpeo anaty aratsady e. Tokony mba afantarana tsara aloha ny toetrandreo alohan'ny anomanana ny planina fa aiza no afantaranareo an'izay farany hitan-tsain'ireo any. Sao lasa nareo ihany no voafinga amin'ny fandrika ataonareo eo. Efa fantatro tsara raha izay toetra nisy mivady ireny e. Efa fantatro efa ela. Efa ela? Eno mora hodikotona kely ny lohan'ireny. Eo koa hoe mba tantarao kely. Taizonareo fankalala dia hoviana. Izy mivady raha teo manko ohatry ny paozin'olona tsy mahafantatra anao akoriko. Ndeha matory e. Tsy fotoana n'izany intsony izao. Adalaonao ny te irenireny ihany. Matory fa rapitso dia manomboka ny kandra fa aza maraina be. Manomboka rapitso dia ndry foana manatitra ny sakafon'izy mivady izy marainao. Fa velao mipiasa sisaona anatitra n'izy dahao. Dia ifo maraina be kosa ve zany zay e. Zay indray ianao izay ilay manao zaza saina. Fa angamba tsy mitarika kileo ho tonga aty ihany asako dia miandro hotely dia zay e. Misy valifaty hafa mihitsy atao amin'ireny olona ireny. Zay ireny voahondrany any amin'ny Monsieur Drouard. Dia indry ihany ny hitako azo itokisana mitan'izany. Dia noy tsy fanafody atanako ty arotsaka amin'ny sakafo ny sata ty. Ty raiso. Fa fanafody mampanino ty. Sao dia fihinanany an'ity koa tsy anaiky amin'ny Monsieur Drouard any io eo. Saroton'izay ihany any vazahindra resaka ataovan'olona e. Fanafody makarary loha be fotsiny iny e. Misy zavatra tiako atao azy fotsiny fa minjaranao dia manatanteraka ny zavatra teneniko fotsiny. Zay. Miaina anao ary mama. Vao maraina be amin'ny 10 ndray dia mandondolo amin'ny zareo ao maka komandy dia avy eo ndry ihany manisy fanafody ny sakafo ny sata. Tandremo nefa sao madame lalao indray ny tafahinana an'io tsy te aheno hoe ny famadika indray olo ny sakafon'izy mivady. Assureo tsara hoe isatany nahazo an'ilay sakafon'izy fanafody zay vao miala ndry ihany mantsy no mba atokisako kokoa mitany ty azy ty. Fa tena hoe amin'ny 10 maraina mihitsy ve? Tsy mbola matory ve reo amin'izany? Reo aza amin'ny 9 maraina dia efa lasany amin'ny dada amin'ny madame lalao aniko. Dana amin'izay matory sao tsy tafafo marainao koa. Dia miteny azy zay fa amin'ny 10 ndry maka komandy ao sao dia lasa ao ihany zareo vao taitra ao koa ty. Eny re, lasa. Dia inona re nataoko an'ny avy e? Tena tsy fokofonondreo any izy marina. Nefa koa raha mama izany tsy asa saina amin'izay fihetseham-poko izany fa ny vola sy ny valifatiny ihany no ao an-dohany. Angaladia kely any amin'ny avy ihany aloha vetivety fa tsy. Tena voatako ny rotsy mihitsy marina tandroany izay. Adiny avy tanteraka mihitsy ny fisiako. Zareo sy izy foana no miresaka sady miara milalao. Ilay zareo niarany taingon-tsovary anankiray iny aloha tena tsy tatiko e. Mafy ilay mity mangina ka tena mafy. Indrindra moa ilay hoe tiako izy nefa tsy tia. Tiako izy fa tsy tsapany. Niava. Izay ndraiky alahany izay fa mitady amin'ny afo sahady. Inona koa ary izao mbola hitonatoanana iny amin'izao andro rehefa alina be izao. Sa hidongadora amin'ny avy koa ve? Sanatry dia sanatry. Tsy hanaiky an'izany kosa aloha e. Aleo toa dia andehanako ao. Raha sipa ohatran'iny tsy menatra ny hidonga an'izany mihitsy. Fa nga koa ndry mbola tsy natory foana ry olona. Ary fa saika ho aiza koa ndry izany? Sa na ianao nandondona tao amin'ny avy tao? Fa inona ihany aloha mbola ataondry amin'izao ora ty izao e? Kalma raha mamany fantatro ndry fa sipa be felonana. Aza matahotra ndry fa tsy hidongatory aty amin'ny avy izany e. Mbola ho avy izany fa mbola tsy izao aloha. Izany mba toetra ndry. Maninona ndry ny toetrako? Raha tsy ngamba makatsirina eo anilan'ny avy. Aza makalaka izany ho eo amin'ny fiainana fa samy manao izay mahafalifaly ny fony. Dia misopatra amin'ny fahasambarany sasany mahafaly ndry. Ndry ny te ihana any eo. Izay milalao ihany eky mahazo
Zaho zao sy efa nahavoamana pro niaraka tamin'ny toesahady indray. Ay izany atezena an'izay olona. Eny ary misaotra kirotsy. Rotsy ve le teo? Ie, hay eva mifondry. Fanga lasa rotsy indray no anatitra sakafontsika piry sata. Zany hony. Dia efa nataonao any izany ny komandintsika isanao? Eny akia, efa haiko tsy anjery daholo angeny sakafo tiandry hohanina isa-maraina. Ary manakory aloha zatondry afapizana. Trano mbola mahatsiaro reraka ihany ary azany. Mbola mahatsiaro reraka ihany ve ny malalako? Tsy nipetraka mihitsy kosa anie tsika zery saty, fa nandeha nitety an'izao tanàna rehetra izao foana. Tsy kiaro ny dangina soavalin'ny dadako. Na zany azy, aleo tsika mba tsy handehandeha indray fa mijanona ao an-tranon'ny dado ao foana indray ka? Inona fotsiny ny atao ary lalao a? Mba miresadresaka re dia manampinampy any dada amin'ny fambolenao e. Dia izay fotsiny ve? Tsika azavina nanampy azy foana vao mandehako. Na nareo mandeha fa za mijanona ao amin'ny dado foana aloha androany. Reraka? Eny ariko. Dia afaka miara-mianatra an'ilay boky indray izany tsika raha arivako. Inoko mantsy fa dia mba ho afaka amin'izay ny arerahandry mandra-paharivany andro e. Eny ary. Ary andao tonga dia hiomana mandra-pahatonga ny sakafo. Andao tokoa. Zany sakafo sa aleo tokoa rangaho any amin'ny afo dia hiary sakafo ao amin'ny ao any aleo izay no andeha atao etsiketsika amin'izay manomboka androany fa tsy ataoko mahita amin'izay kala rotsy iny manomboka androany. Rotsy ve? Oay, ay ve iole, mandrosoky iole. Irotso koa mako milaza hoe ho avy eo izy hitondra ny sakafo dia aty koa izy no hihinanako. Ay, ary nitovy-hevitra ka izany izay miravavy. Tsy mety zatra an'ilay misakafo rery ao an'efitrano mihitsy Anga? Zany efa zatra misakafo rery foana dia tsy tonga saina mihitsy hoe sao dia tokony mba makany amin'indrindra indray mba analana fanginana kely ao. Ao fa mifandimbodimbo eo zany tsika sindry Za ve? Ie. Ayo. Misaotra ny avo Ny avo. Zay vao rotsy zany ny avo Zay vao izy zany. Ny avo. Mandroso akia. Mandrosoa amin'ny lalindalina kely rotsy ndrisy isa no andrasana ioly. Ie, tsy mahatokana koa izy dia mba hanala fanginana ty koa mipetrapetraka rotsy fa aza dia mitsaridina be eo fotsiny Eno eo mahazo toerandry otry tony fampibanjana be fotsiny eto koa ty izy ro vavy marina. Tsy mety mipetraka mihitsy ty rotsy fa aleo ary ilatsahako eto ampovoanindreo ho raharaha koa ty marina ho hitako eto sahady. Lozy ty marina fa lasa mifankahala be rotsy oly. Ny faninana mihitsy zareo teo rehefa indray manolotra sakafo amin'ny sotro dia iny koa ndray fa manao vao misakambana ny tanako indray dia iny koa ndray fa misakambana ny ilany dia mifandrombandrombaka amin'ny resaka amiko iny zarovavy saika tsy nahita varavarana ny voahana mihitsy teo marina ka
tsy tiako tsolo ilay ohatran'ilay teo ka aleo ampifandimbandimbasana zareo dia rehefa miara-misakafo amin'ny oly a dia tsy asiana ny rotsy dia torako izany koa rehefa miaraka amin'ny rotsy laliny tia marina. Zahay andry neny a. Bonjour Zana. Bonjour neny. Natory tsara alina. Ie, ary ianao? Ao tsara ka. Dia ahoana? Andeha amin'izay sa? Andao e. Ary rotsoko hoe mbola hanaraka antsika iandry ny avo? Ie, fa ahoana ry neny? Ohatrany tsy tiako hanaraka antsika izany hoa izy e. Ty voyage ty nge ka tokony mba hoe voyage amin'ny famille fotsiny. Neny koa, olonga moa mba fianakaviantsika. Eny e, fa hafa nge ioly e. Efa noraisiko tony zanako naterako mihitsy raha ioly. Satria efa nifankazatra-pohatra amin'izay tsy nahateo anao zao zahay. Fa iro tsy tena tsinotsinontsika mihitsy. Andray kosa ry neny a. Izy kosa ngery neny mba mampalahelo e. Tsika ve no mba chansany ahafahany miala voly ohatran'izaoko. Izy sady tsy mianatra, tsy hoaiza fa dia mijanona tsisy namana lavato. Tsy dia hoe izy hitsangatsangana loatra koa ane ny olany, fa ilay toetra ny miantsady amin'ny olo mihitsy no tsy tiako ka. Losy ty fa neny koa sy efa mahita nisy rovavy niady tany ambadimbadika tany. Miatsy ady amin'ny olo ahoana koa? Taiza zareo no hitany neny niady? Tsy mbola nahitandreo niady mivantana aloha fa ilay fomba fijeriny rotsy sy ny fomba fitenin'ny olo no ohatrany hoe miantsy ady amin'ny olo zany. Si, neny koa. Dia inona koa nefa no ilana ady amin'ny olo ka? Asa, everiny fa miaraka angambana reo sy olo dia mialina izy. Tsy esy an'izany moa eo ry neny a. Asa manko e, ianao ihany io. Saka. Andao amin'izay andeha. Efa nisakafo anga izy io ry neny? Ie, efa nisakafo izy io fa niverana torokely fa narary be tampoka hoe ny lohany. Sata. Bonjour dada. Niavo. Dia ahoana ilay Spaina? Amin'ny forma tsara ka. Nareo zao no ohatrany Ena tsy amin'ny forma letsy fananinona. Aiko mihitsy ho any mahazo atapika io. Sa ve izay vao mitako ny avizanana rehetra tamin'ny maly? Ary sao dia ny tensionao kosa ary nidina ry Saka? Tena tsy haiko mihitsy. Manjavozavo be ny masoko dia ohatrany hoe mihodinkodina be izany daholo izay rehetra jereko e. Tsy mahary ny eto mihitsy nge zary zareo e. Izany very dada. Ary aloha mihitsy aloha hidina ny madamina Dra sao dia mba misy azony atao amin'izany ka. Misotra malala. Dia aza ela fa tsy tadiko tsony. Ie. Ao ary aloha ianao ry dada, ampiko miarina kely a. Misotra letsy. Zay fa tsy atahorana tsony io. Tension ve izany nahazo azy io ry madamina Dra? Ie, nidina be loatra ny tension an'izy io. Mety ilay arerahana angamba. Fa nga dia nitsangatsangana diso tafahoatra be loatra e. Nga hity mba te hampifalifaly ny ankizy fotsiny. Na zany azy ento mora ihany fa tsika efa lehibe tony ane ka tsy aharaka ny tanora izany mihitsy. Hita ho izay mihitsy vao niteneniko anazy tamin'ny maly hoe mba tsy mandehandeha indray androany fa mijanona ao amin'ny dada dia miresadresaka ao fotsiny aloha. Fa tsaratsara mihitsy angamba aloha ry madame Lalao aleo mihitsy izy aloha hijanona ato androany aleo mba tsy monsieur de place mihitsy izy aloha androany amin'izay mba miasa tsara ilay fanafody meko azy teo Zany ve? Le janona koa zany anara-maso azy eto ka so maninona rery ato izy. Dia ahoana ny ankizy? Tsy mahalala ny atsimo sy avaratra ngery zareo e. Izany mba hididihan'ireo. Efa misy infirmière spéciale ato afaka manara-maso azy fa aza matahotra ianao madama. Ay ve? Sady tsy dia hoe aretina grave be koa nge io fa juste hoe tension nidina kely fotsiny. Eny ary, izay ary fa andeha e.
Sasamiandry eo ambany eo izay ny ankizy. Iainy akia. Bonjour nena. Masotonareo Misaotra. zay fa vita aloha iny izay nidingana voalohany. Anay satare zao sisa ny sehatra dia aleo raha pitso vao maraina indray ny ampiana ny pozina ny ty fa sao dia maty vetivety eo ty ka ty izy aza ty efa torana sahady indray. Mbola aiza re zany tonga ihany le fotoana nandrasana. Zay keo sa fa afaka le aretin-doloza be teo marina. Ary aiza zany? Hay tokoa moa ato an-trano. Saika tsy tadidiko hatramin'ity sambranay mivady teo marina ko. Oay, iza koa io restor io? Miohaka amin'ny latabatra koa ty lohany dia tsy hitako fa aleo mihitsy loha anatina kely eny. Tahaka ny efa afaka miarina ety ihany za zany ka. Zay keo sa dia efa tafatsangana ka. Eo, madama. Ay ve fa niany ianao? Ay ve ka i madama naty raha ihany ty e? Madama? Nefa efa tsisy olona afaka ohatrantsika isanao tsony ato. Ino ay, anay tokoa kay mo tsy olona fa kilalao aminareo ka tsy maninona na hodiana fanina azako. Andeha hamonjo ny asako amin'izay zany loko. Andraso aloha, inona ary ty tezitezi ty e? Ka ho atsoko hoe ramose indray ve zany ty ianao ty e? Na sabakory azo lalaovina aza ny antsoinao anahy mety foana e. Dia sanatry tokoa very naty raha dia mbola mitazona alahelo amiko foana ianao a. Ahoanao inona na mitazona alahelo aminao na tsy e? Ny fahasambaranareo sy madamo lalao jerena. Mba no everiko ny raisonnable ihany ianao ty. Moramorainao ery mihitsy izy zany satria tsy ao aminao ny toerany. Iza ny vehivavy ahazaka an'izao ataonao azy ao? Niaraka foana hatrany amin'ny lycée dia nahita kanga tsara soratra dia natsipy aho. Voan'ny problème tany ianao dia ny rahanao kely indray dia avy eo narina. Dia miaraka kely dia miala, dia miaraka kely dia miala. Dia tohizana foana ny adalàna hatrany ampiasana. Ary araotonao mihitsy ny fitiavako anao. Ary ataonao kilalao fotsiny miverina raha te hiverina, miala raha te hiala. Aoka reny naty raha. Ekeko fa tena tsy nety reny nataoko reny. Tena namotika ny fiainanao mihitsy tahaka izay tokoa ianao efa mba nahita olona tena tianao sy nanome valeranao raha tsy lany andro tamiko. Fa tiako fantatrao hoe efa niova. Niova? Ie. Tena nomboka oviana hono niova. Zao tena malahelo tokoa raha mbola misy olona manana alahelo amiko zany. Ka andao mba iarahana vahana zany aloha te hanampy anao mba hiaina tsisy rivotra maloto tsony ary hanamaivana ny vesatra ao am-ponao. Tena matotra tokoa ve ianao io sada? Tena ianao tokoa ve io? Ieno tena niova aho andao aloha tsika mba hiresadresaka kely fa mbola manana fotoana betsaka nge tsika ahafahantsika miresaka tsara. Eny ariko entara ny resaka ao dia hita eo na ho afaka amin'izay fokona tsy e. Mipetrapetrary. Ay ve ty andro ty efa maraina sady koa ohatry ary nakaizy lalao ny tao tsy eto ampandrina eto nefa zao vao amin'ny dimy latsaka vatelony. Lalao fa aiza ianao teo e? Aty amin'ny dosy reo. Ay ve? Enjany ty marina mitady hiverina indray nge za ny fitiavako anaty raha zany.
Za koa toa lasa tafafantoka tany amin'ny foana ny saiko. Nalahelo azy loatra tamin'ireny ditra nataoko tamin'ireny. Tena tsy ampivavaka mihitsy fa mila miova. Mora azo mifakapanahy foana. Inondray zao no mampiasa saina eo? Marary indray ngany loha? Inona ary ty tezitra vao marainy ty e? Kaninao tsinona mila efa ho isan'andro mihitsy milaza marary an-doha avy izao foana. Bonjour aloha ndry. Maninona raha tsorina hoe misy mahatamananao indray ato rehefa tsy ato an-trano izay mianakavy? Anomboka indray ianao lalao a? Aiza koa ny isy olona rary an-doha avy isan'andro vaky izao izany e? 3 andro ny sesy izay. Sady amin'izay isa maraina ihany. Dia ny hariva ohatra ny olona tsy narary kory kanefa maraina ohatr'ireny olona marary ho faty ireny. Ka nazaza mba gagako. Izay kosa zareo dia niady sahady kaiko. Tsara. Ary aleo totomina amin'izay ty faravarany ty fa maika hitra afa-tsy. Mandrosoa. Salama daholo ny ato. Salama sea. Maraina izy zany. Mandroso. Misaotro. Miala tsiny raha nanako tapa vao maraina fa nisy dina le anrotsy kely izay dia tsy afaka nanatitra ny sakafonareo izy dia izany manatitra azy. Dia misaotra ny sahirana retsy ka efa nisan'ny asako ihany izany. Ao ary ianao ampiko ametraka n'itony sakafo be dia be itony. Zay. Misaotra e. Zay ary fa mahazo to dia minana finaritra e. Misaotra ry sea. Misaotra. Tsy izany ve ilay fofona ranomanitra efa henoko tamin'ny akanjo ny Sata indray mandeha iny? Sady ilay paoziny Sata teo koa ohatra ny olona tsy naharay lampy izany mihitsy rehefa nahita ny madame Nadra teo. Dia ho sanatria ve ry Sata ka sy manao fotsiny ireny hoe efa niova dia mianatra boky momba ny tokantrano sambatra ireny? Ary toa lasa saina be ho amin'ny malalako e. Avy eto akaiky dia hiary sakafo amin'izay tsika. Mahihinana an'ireto sakafo be reto ako. Vavaka aloha ry Sata. Ai tokoa moa. Ao atombohy ary. Julio? Vetivety madame Lalao. Bonjour madame Lalao. Mandroso? Bonjour kia. Pôzipôzy be ngenareo izany. Mety ka? Mety mihitsy ny andre. Efa andeha ve tsika? Tokony efa andeha amin'izay tsika ka. Zany, ao fa kely sisy ty dia vita. Ao fa ampiko indray manositra lokomena. Misaotra. Dia lokomena fangaro akino tsara. Ty sy ty izao mety miaraka tsara. Dia ampiana kely amin'ity transparent ty. Eny tokoa e. Ao amin'izay ary ny molitra indray asiana azy. Dia mba tantara ho ana amin'izay zava-misy eo amin'ny risorotsy fa hitako ihany anie ireny masonareo fangarongarika ireny. Zay fa vita ny lokomena indray. Tsara. Eo, tena tsara tokoa ilay lokomena fangaro e. Misaotra madame Lalao. Dia mba tantara ho amin'izay e. Sady anisy manjamaso indray ihany Eny ary, hita madame Lalao. Mandrosoa. Bonjour dad. Bonjour les. Andeha amin'izay tsika. Araizina eny. Mbola lasany amin'ny olo ihany izy teo e. Fa idada izany maninona e. Ka ohatra mitady arahany indray nge les izany lohako izany e. Toa lasa marary isan'andro ke izy izany e. Sao dia misy aretina hafa ary ty dady ty. Za koa nge les mba gagy. Tena tsy azoko mihitsy. Maninona indray ho ny dadanao ato zandry ny avo? Bonjour neny. Bonjour. Mitady arahany indray hono ny lohany. Sao dia misy aretina hafa mahazo azy ty koa aloha neny e. Aretim-behivavy anga? Aretim-behivavy ahoana kory lalao
hanao voyage amin'ny famille angery sa tany nandehanantsika ty fa tsy hitetika andeha solo iaraka amin'ny madame Nadra fotsiny. Andeha solo miaraka amin'ny madame Nadra ahoana koa e? Anomboka sady indray ve ny asa ro tapiarinao tiry lalao a? Za kory sata tsy vendrana tsy hatakatra ny sinema anareo milaza marary ndo isan'andro lavy ty. Mba avadibadio impity ihany ny lela ary lalao vao miteny a. Ka tsy ranomanitra madame Nadra ary ve le ranomanitra tamin'ny akanjonao le nanontaniako anao omaly sy afaka omaly iny e? Voahenoko tamin'ny akanjo madame Nadra teo le izy. Dada sy neny a. Tsy midikininina anie zany e. Aza modika izy eo sata. Ka mety hoe tamin'izaho le nampin'ny arina teo ambony fandriana angamba izany. Dia mifindra taty amin'ny akanjoko ny ranomanitra. Aleo ialy eto moramora fa ahoana moa le lesona ny anarantsika ry lalao? Inona foana zavatra tokony ho tandremana mba tsy handratra ny hafa na dia tehitra aza? Mba miseho mahay lesona sy mampianatra ny tsara ery ty ianao kanefa tsy ampiarinao amin'ny fiainana akory. Ambava ihany le hoe matahotra ny Jehova kanefa ny adalàna tohizana ihany. Lalao a. Zao ve ianao dia mba milaza hoe efa niova? Mitady excuse hijanonana foana. Ka inona ary ny tianao atao e? Tianao anao sakodim-panina eny an-dalana? Tsy mahazo mijanona irery ato izany fotsiny ianao na tianao na tsy tianao e. Hoe tony fanafody. Dia izay izany e. Tanterahana ny sitraponao. Zahay sy ny avy ao anampy anao hidina any ambany any. Ary nakaiza tokoa izy teo? Andraso aloha antsoiko. Nanahoana? Tratranareo ty ihany ve Salemo? Tratra ihany ka. Fa saika aloha zangery mamy. Naninona? Raha tarakely fotsiny nahatratrarana anazy tao dia efa tonga tany am-potsofo Monsieur Doraro hoe efa misy cliente fa mbola lalaovinao any. Maninona tsara? So ihany fa efa tapaka meloa fila dia mibabababa rery fotsiny teo izy sisa. Aika izany ny tena antony nandosirany. Bon, teneno ny zala hoe eto ainganao amin'ny salle de torture izy anaovako azy tsara. Amin'izay dia fantany tsara hoe izany no mibaiko azy ato ary izany mandidy sy manapaka ny karamany izy tsirairay ato. Tsy izy tafavoaka velona izany izay mitady hivadika. Ok. Dia malaky ndrifa efa andeha sata mianakavy izay a. Oay, saika adiniko marina. Rotsy a? Rotsy? Avy aty agny na verena vetivety aloha ndre. Ahoana? Ty koa misy mission atao zao ihany a. Dia aza miferitraina ohatrany io ianao fa lasa ratsy tare be. Mission lava tsisy fara zao kosa verangana ianareo. Tsisy tany iainana mihitsy ka. Fa zanga moa nanery andry petraka ty amiko aty e. Lazao aingana izay tianareo tenena fa taraiky ka. Ataovy izay tediavandrian'ny rano fisotro ny sata dia ataovy ao anatin'izay ty fanafody ty. Zay rano fisotrony ihany a. Ranontsika ambanany amin'ny olona izany. Goudra ihany dia ampy na rano firy fatra ny sotroiny na firy. Za very mama tsy sarotra be. Manana rano fisotro tokoa izy amin'ny termosy kely izay fa ikambanana amin'ny vadiny. Dimimer dia efa henoko teo hoe andeha hiaraka aminareo ihany hono izy na dia marary andoha be azy. Ohatra hoe arahandrizy rehefa avy misakafo atao andrinonareo rehetra. Tsy maintsy hanolotra ranona pangona rano mangatsiaka iray kaopy isan'olona foana ny dadabe an'zareo. Dia ataovy izay azahoana ny kaopy ny sata fa tsy maintsy misotro an'ity izy androany ty androany ihany. Fanafody mampikorota-tsaina sy mampikizitina be ty. Ok ary. Mody any ampiany dadabe hanome ranona pango an'izy rehetra zany amin'io. Hitandry izany fa mahita hevitra foana ho andry rehefa ampiasaina fotsiny kokoa io. Ary andana amin'izay fa taraiky. Za ndray moa tiana mitondra ny fiara na dia mbola tsy dia tadidiko tsara aza le lalana. Neny tsy dia hitondra fiara fa mbola tezitra be amin'ny dada foana izy na dia efa nataony dada daholo aza izay teneniny rehetra. Ohatrany sadaikadaikatra ihany ilay anontany hoe à gauche sa à droite fa
aleo izahana tadidiana ihany ka tena silasa total lamako izy zany. Zahay sinena aty amin'ny devant dia rotsy olo miaraka amin'ny dada aorianao nitazana n'izy roa vavy amin'ity fitaratra kely ambony ity koa dia ohatra dosa teme ihany no malahelo koa nefa dia tsy mikipa mihitsy ny mason'izy roa vavy fa dia mifangarika lava izao hatramin'ny taovolo sy ny fomba fiakanjo koa satria toa mitovy mihitsy. So ihany ary fa reto mba elany elan'ny dada ao ampovoany ao fa ngamba ifanongo bolo mihitsy koa ny hafaran'izy roa vavy reto raha fanakaiky teo reto marina. Aleo rangasy nahirahira fa maina loatra izy zany tsy ohatra ny tamin'ny voalohany tsony. Pavonao ilay radio no avy fa makarary andoha azafady a. Eny ary se raha ty marina. Tena efa tafahoatra loatra kosa rangaty nataony rotsy sy olo ity ka marina tsy sianatra tsoa fa tonga dia raikitra amin'izay ilay vava mandeha pilina tsy misy fray mahakarary andoha sady mahamenatra. Za kosa aloha tsy mahateny andreo santsony aleoko mandositra ty lavidavitra ty mihitsy aloha. Idada zao koa dia lasa gazetina lava reny zao fotsiny tena menatra ny dadabe mihitsy hitako gaga ihany izy nahita ny fiovanay mianakavy miady daholo ny ety sy roa tsisy fitsangatsanganana vanina tsony. Leo tena leo Tena tsy tiako mihitsy ireny nanaovanao atany amin'ny dady reny sata fa ny nataonao mba tiako. Inona ny tsy tianao? Ilay araka taminay dia avy eo manao toetra tsy zaka rehetra izao na zavatra tsisy dikana sa dia efa mampikizitina anao. Efa niezaka nanao ny sitraponao ny olona dia mbola milonjolonja eraky ny trano ihany ianao. Zany kosa ve dia tsy aso rena ozy izy ianao ka lamy fotsiny volako ny vidianana n'ilay boky lafo be nefa tsy mba hampiarina amin'ny fiainanao akory. Dia lazao indray fa za ihany tsy nahena mpiatra mba hanakonana ny teti-dratsinareo te andesa aloha miaraka amin'ny madame Nadra dia zany tsy aiza maina. Eo ianao fa andeha hanao dosy aka tsy izay maharesy amin'ny vavabe akory ny manana ny fahamarinany Ianao zany mba vavanao mbola mahay miteny tokoa moa ianao fa mbola tsy satram-bodiomby mantreraka tsy. Maninona ny nakamba mitady daholo koa ary nondanay ohatra ny misy zavatra izany ato anatin'ity lambanondany sady ity ao koa izy kavako tosary sarina daholo koa ary tony sarina fenina tato reto tosariny Satasynadra mirefy be souvenir hono izay daholo no misoratra ambadika reto sary rehetrareto. Mazava izao le dikan'ilay ranomanitra eniko tamin'ny akanjony dia mifampiososy sy mifampiondakondany ery reto izy nefa vao olona fa tsy ela kory no mifankalala marikiriko ahika amin'izay tian'io. Sata inona ihany voaingana kalory lalao fa mbola feny savony be masoko inona foana ny an'ity ramatoty tsy efa nilavilevina ve za teo efa resy tsy resy tsara inona amin'izay zao no mbola ho teneninao amin'reto souvenir reto ka fa sary inona koa reto mihevitra mantsy ianao fa tsy ho hitaka ireo na dia afeninao any anatin'ny lambanondanao any aza ory lalao aza manao sangratsy re ianao fa inona ary ty zany ndray nazay anao fa misangratsy Andriamanitro lalao fa manino ndry lalao tena torana ve izy zany
Sady ohatrany janona tapoka zany ange fony zany ry lanitro aleo mihitsy aloha hitady fony zay ngana oay lozy ty zaika ny andetsy ny akanjo ndraiky koa ty mba loza inona koa ary ty androany ty zany dia misaotra betsaka rery madame Nadrana nome an'itony fanafody tony so ihany fa manana anareo zahay tsisy isaorana re zany ry ramosesata efa asanay mpitondra hotely tony mihitsy koa ny manao reservana fanafody ho amin'ny mpanjifa fa ny aretina manko tsy mba mampilaza mialoha zany indraindray koa mpanjifa tsy mba mitondra fanafody zany dia miezaka manao izay afa-po anareo misaotra tena misaotra madame Nadra fa izy ty koa tsy mety mifofoana kanefa tsy efa roa andro fe zay koa zao tsy haiko fa mety mbola miandry kely angamba ohatrany tsy mety milamina ny saiko ry madame Nadra aleo angamba antsika tsy hiandry trony fa tonga dia hiandry dokotera amin'izay zaka eno dokotera mino fa fantatra koa izay dokotera izay fa aza matahatra ianao eny fa tsara raha saina makaty izy fa riska be eo amin'ny madama ange raha izy na saina makany sao dia tsy mety amin'ny mantsy ilay mideplasy kanefa koa ty to lavitra be amin'ny dokotera eritrereto tsara ihany aloha sao vao hiazo indray no hahafaty azy eoko sao dia riska be tokoa zany ry dada ao fa etoako ny freany aleo izay sosikevitra raha misekely izay ny arahana eny ary andeha hiantso azo vetivety aloha vao mety tsara mitomo ray indray zany ny kisomatana miavo aela ato anaty fiara ato endry dada andrasa aloha zay vo afanganareo tsy nakany amin'ny dadabe androany otry fa ahoana ka ohatra mibanga be zany ilay fitsangatsanganana rehefa tsisy anareo sineniko fa le dokotera ve efa tonga izy indray efa tonga ka leo an'lay manao analizy sy ny tariny ela be ao dia nivoaka fa leo an'lay mitazana fotsiny azoko fatarina ve ny zava-nitsanga nampahatonga neny ohatr'izao ry dada na za koa aza nge tsy dia mahazo tsara ny zavatra miseho ohatrany resaka fanendrikendrehana zany fotsiny ilay izy hoe zavatra tsy nataony dada akory dia ahihineny ve ny ampian'izay sary tsy fata-pehiviny izay tsy haiko hoe taizany nahitany an'ireny fa sary inony zany sarynaisinadirano fampisapisakambiny manao revy misotro sy ny sisa nahita an'ireny sary ireny no tena nanafitoana azy io tsy haiko hoe avy taizy ireny nefa izay sinadirary tsy nanao an'izany akory na izy azy ty efa tsoina sahady hoe nadira fa tsy madamy nadira tsoniko inona ny tilona ho tenenina amin'izany tsy haiko aloha na misy zavatra fen'ny dada na tsy saingy tsy tadiko mihitsy ireny kitakita sy trerina nataonao azy tany andro dadabe ireny fa noho ny fanajako anao fotsiny dia tsy niteny miaika afadiso tsy tokony tratrevatreva be ohatr'ireny na dia tezitra aza tsy haiko hoe fananinona koa ary tamin'ireny to nafana fo be izany fa ty dada ty ve tena niova marina sa ahoana nijalany eo any eny izay nanaovany dada azy fahin'ireny izay to ohatrany mbola hitako mito ihany izay ny hatramin'izao zao mba tsy hanananao fianahina be amiko tsony dia ho lazaiko aminao marina za hatramin'izao dia mbola manana nyty aretina amin'ity olona maromaro ty zany mahafinaritra ilay mampirafy ory dada nefa satria tsampako hoe mampikirotana sady misy voka-dratsy ny mampirafy io dia tsy mitsahatra ny miezaka mivavaka sy mifatika mivadiko foana fa tsy hijery vehivavy hafa-tsony mihitsy dia mbola voatanjoko izany hatramin'izao ay ve normal be aloha ilalao dia mbola misalasaly
be loatra kosa nge izay ditra nataoko taloha izay na dia efa niezaka mataona maro aho zany mba niova fa ty saiko dia mbola any amin'ilay sary ihany. Izy ihany ary ve nanao an'ireny sary ireny sa nady rano nitady valifaty? Aiza koa no aiza neny manao trikazana sary na amelona ordi aza tsy hainiko. Tetaiza koa izy ary nanasany sary ka? Misy fanasana sary ty hôtely ty ka. Misy impression sy photopoki koa. Na zany azy na mamelona ordi sy mitana souris aza tsy hainy. Na dia ataoko koa aza hoe misy azo karamaina ny ray amin'ireo servera reo anao an'izany dia ineny koa ve dia akareto-po amin'ny zavatra tsisy dika ohatr'izany. Ka tsy hitanao ihany ary ve reny asarotam-piary tamin'ny resaka ranomanitra sy resaka ararian-dory iny. Matoa izy manao an'izay dia mitady hiala amin'ity hôtely ity mihitsy. Fa mahita ny nady raha mbola tanora sy mipôzipôzy noho izy dia mampanahy azy. Kosa tsy manao an'izany neny. Ny an'langa moa tsy nyren'lahy ihany. Sady valifatiny mandamina ady raha ahoana koa moa izany fa tsy azoko. Nisy fotoana koa nganareo tato ny famaly taminy. Sipako taloha koa manko iny nady raha iny ry niavo. Ke naboribory tokoa lesy ny tany a. Marina raha mba napoziko hoe mbola efanojy ihany zahay aty aoriana aty. Efa 20 taona teo angamba tsy nionanay tao aorian'ilay izy voaroaka tao ampiasananay iny. Sady za mihitsy ny nahavoaroaka azy satria tsy nilaiko intsony izy tamin'izany. Zany mba toetra ny dada koa e. Zaho aty tena manongo tena amin'ny zavatra nataoko e. Tena nataoko tsinitsinina mihitsy izy izay. Rehefa ilaiko dia haiko manambitamby azy. Dia afaka tsipimora fotsiny rehefa mahita mamy anakafo indray izy ange nisy nisipako talohan'ny lalao e. Anga? Efa trany amin'ny lycée zahay niaraka fa lalao mbola hitako hoe tsara noho izy dia natsipiko landra. Fa mbola mipetaka ohatran'ny lakôly ihany azy izy tamin'izany Mo za koa mbola nanam-pitiavana kely azy tamin'izany dia nampirafy Ka na dia efa samy navita ny fianarana tany amin'ny université azy izay dia nanaraka foana izy. Nitady lalana iasana tao amin'ilay orinasa niasako taloha koa. Ka ve ty dada ty tsy vanona ohatr'izany? Efa nahazo lesona be dia be re ahy. Dia tsy te hiaina ao anatin'ny korotana ohatran'ireny intsony. Aleoko milamilamina ohatran'izao ihany. Ary kay aretina azo avy amin'ny dada mihitsy koa zany ty mahazo aty raha izanyko. Tsy azoko. Fangako ty ela ty mampirafy. Tsy dia zaly loatra ka. Za fotsiny ilay tsisy azon-damosina. Tsy mahay mijoro tsara. Azavao tsara ilay salova inona ary tya. Efa misy ve any? Dia nampirafesin'lahy ve sa tsy? Misy tokoa any. Saingy anankiroa dia tsy hitako hoe iza ny tena tiako. Atao matotra kosa ary niavo. Dia iza daholo zao zany? Olo sy rotsy rery dada. Tsy hitako izay atao fa dia miady foana izy roa vavy satria samy tia daholo. Izay ihany ilay nahavoatany Amerika. Tsy mba manatsafidy izany mihitsy fa toa samy manana ilay kritera tadiaviko daholo izay vehivavy tia. Dia tsy hitako intsony hoe iza ny tena fidiako. Ny farany samy niala daholo zareo. Izay nge ho ilay efa niteneniko teo hoe mampiady io e. Tsy maintsy manao décision ianao. Dia misafidy tsara hoe iza. Dia mijoroa amin'iny ray iny any hatramin'ny farany. Ataonareo roa izay ahampateza amin'ny fifankatiavana. Dia mifampazaka toetra dia mifampitaiza. Raha sy papa aloha dia davolahy. Dia olona ny vidio e. Izy ny mba efa fantatra mivady hatramin'izay. Azo antoka raha ny fahendren'iny zazavaviny e. Ary ahoana koa ny hevitra dada amin'ity lehilahy manam-pitiavana lehilahy sy vehivavy manam-pitiavana vehivavy ity? Zany ve mba mahaliana lahy? Ka eny e, ohatra mahakamy ihany ilay hitantaran'ity fa dada azy efa mba nitantarany tsy ambarantelon'ny dadako. Enganely ty tsy mba ilaza loza e. Ataoko no ihany ny tila teo ozy izy lahy. Eny ho ahy e, fa tany Amerika koa nisy bany ty angery dada e. Ahoana? Zany hoa. Relahy ka. Ka namana foana nandraisako azy hatramin'izay. Kay za manampy azy sy kolona be tamin'ireny foana dia lasa tiany hony Raha araka ny baiboly aloha dia fahadalàna ireny. Fahalementsay. Ny fitiavana mantsy dia safidy fa tsy misy an'izany hoe tsy faniniana izany.
Ianao zao ve dia hiteny amin'eny hoe tena tianao ary neny eo ianao alaiky vady dia anamboatra zaza antsika mianaka. Morodada, mba ohatra hafa hainao atao fa tsy izany. Ka amin'izay ilay izy azo latsarako. Ny tanjony devoly angeka ny anovany drafotra efa napetraka foana hoe tisy afaka miaraka dia tisy tsy afaka miaraka. Kanefa ny devoly dia tena fetsiratsy. Hainy manodikodina ny sain'olombelona hoe tisy afaka miaraka foana satria samy amin'ny safidiny ny olona. Amin'izao nge lesika be dia be ny sain'olombelona voakejany Satana fa tsy tapany akory hoe adalàna io Misy ny sasany efa samy manao firaisana ranofo amin'ny biby, ny zanalahy manao firaisana amin'ny reniny. Ohatr'izay koa ny zanavavy miray amin'ny rainy. Loza ny fiarahan'ny lahy sy ny lahy, ny vavy sy ny vavy dia efa tsy lazainy intsony. Nefa ny dia misy dikany amin'Andriamanitra mihitsy izany hoe fitambaran'ny nofo anankiroa izany. Masina amin'ny mantsy io. Kanefa rehefa ireo mpanompo ny tompo no te hanampy an'ireo voakejany Satana, dia izy ireny indray no mahazo vava hoe ces enculés, ils peuvent faire ce qu'ils veulent avec s'enculer. Kanefa dia ny fanahy izao nitsonjovina amin'izany, satria izay mihitsy ny asan'ny mpanompon'Andriamanitra. Ny rahan'ny tompo izy ireny mba hiambina ny ondriny, na koa hoe hiambina ny fanahiny tsirairay. Aok'izay fefa azoko Sady lahy koa ve tsy mba mahita an'ireny vavolombelona be dia be ao amin'ny Facebook reny, reny le pelaka sarin-dà miova fo reny, dia manandratra an'i Jesosy Kristy fa afaka tamin'ny fahatoran'ny Satana. Mifanohitra amin'izay foana aza no hitako ako. Samy fiara-misafidiny zareo. Nefa za dia mahita foana. Ary andao amin'izay tokoa aloha hiditra fa efa mitady anaikitra za moko izany ka. Andao ary. Roty, tena tsy akaiky kosa reny nataondria reny tamin'ny marain'ireny Ola, finona koa nanarandria nahatra ty an-dakozia ty Anao anty? Finona izany nataondria amin'ny voloko izany reny lanitra? Tao super glou. Mbola tsy mafy noho ny tao anaty WC nanomboka tamin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 4 hariva izany trianina. Nefitra mantsy ndrio hoe raha vao hitao dia ndrisy ny avy rery no mandeha mitsangatsangana. Saingy diso hevitra indri satria tsy nety nandeha indray ny avo. Tena mitady ty sipy ty Inarina indri mipetra tsara amin'izay ry ioly manaja tena. Efa hita zao fa zany teny avy dia eo manao be fialonana fotsiny eo. Zany ty voalohany fa nisiparandry. Matoko ty any io. Tsy manaka zao tsara. Aza sy tombondry voloko kamarary. Inona ny raraiko an'izany Tsy maintsy mamaly kosa amin'izay Lozy ty marina fa mifanositosika teo any ireo vavy dia tafiditra tanatin'ity hevitra afaka nataovan'olona ty. Jereko izy fa gaga be sady matahotra mahita an'ireto fatan'olona sy taovan'olona miankanto ireny. Mama, inreto? Inreta? Aza vela mivoaka atsony? Ki? Dakala ilay kala ratsy iny ilay kela pelile tsy sainy ty dia votra izy. Le ty lozy ty. Inona indray izao nataony neny ana tary an'izao tena hita ilay kala ratsy iny tsy ambara-telonay rehetra mara. Fa dia inona loatra rery tompona azo an'ity lalao ty tena tsy mety fo mihitsy izy ty. Nefa raha izay fanafody rehetra ameko an'izay tokony efa mba fokosana izy aleo ranga avy dia hoentina any amin'ny hopitaly izy rapitsy dia rapitsy ihany fa sao misy tranga hafa mahazo azy ty ary. Aleo teneniko amin'izay sa tafa-tsy normalina mihitsy izao. Io fa sahiran-tsaina raha namana dokotera marina. Raha mba fantany manko hoe misy caméra de surveillance ne io laboratoire iasany io dia misy olona me anazy aty ambadika aty satria faly mahita azy very hevitra tanteraka. Ty ho hainao mihitsy ny anasitrana ny oro dokotera satria efa paralize tamin'ny fanafody natsindroko tamin'ny isan'andro.
efa mifoha efa ela tokoa izy io sady mahare anao tsara saingy izy fotsiny tiafa mihetsika sady tiafa miteniny tiafa miratra tsony afa ihany eo aza miara-miasa amin'ny fahazazany reny ihany manana fanafody sy pozina tena tsy hitatrasy mihitsy fanafody intelligent ese dia ho lany andro eo tokoa moa ianao zaniko. Jesosy fa inona daholo reny zavatra hitako teo reny lozy ty fa inona reny teo reny manofy ahy tsy adala ka tena tsy adala tena nisy reny zavatra mahatsiravina be hitako teo reny tena ny dadabe o dia mety sy fandraisany amin'ireo ve zany ny asan'ireo mety zany tokoa zany ny antony tsy mampalaza n'ity hotely ity tsy hoe voasarina ny hafa na venina mihitsy zany ny fosiny tompo tena nidiran-doza hatramin'ny voalohany mihitsy ka izay ity dia ho sanatria ve ka hiafara ohatran'ireo olona voatetika ao ambany ao ireo izay efatra mianaka ny avo tsy aleoany amin'ny ramosesata sy ny avoanky anaka mbola tsy niresaka nizaniza mihitsy zany olo teo mody nandeha nitaraina tany amin'ny avo ato tamin'ity volo nanaovan'ny olo azy ity dia ohatry ny paozin'olona mbola tsy mahafantatra na inana momba ilay zavatra hitan'ny olo tao mihitsy izy dia mbola nakaiza re izy any amin'ny ramosesata sy dokotera ve nefa tsy possible tafiakatra any amin'ny farany ambony any izy satria efa nasaiko nambenana tany allo hitanareo ve izy tena kaiza ihany arikala ratsy iny sa hoe efa tafatsoaka ny ivelan'ny vavahady ihany koa sary fa nareo ny tsy nahay niambina vavahady tsara ok mila miavina tsara foana fa efa madio tsara ve aloha le ao amin'ny efitra afaka nataovana saiko ny diovinareo tao dia miala tao aingana fa aleo ny chef cuisinier sy ny serveuse ihany no ao mbola tsy aiza hitrango eo avy eo izay ary aleo any amin'ny mama amin'izay fa tsy inona reny azo any androany le ty tena leo an'izovaka an'izao aka aleo mody tsy mahavita mijanona herinandro aty intsony aleo atsoina radoko fa sao mba efa mety amin'ny etahany lalao le manao déplacement allo sata azafady raha mbola tao anatin'ny ketrika ianao no natsoko fa saika ambany tany kely fotsiny aho hoe tsisy risika ho an'ny lalao ve le manao déplacement ampindray izy raha ody rapitsy dia ny rapitsy ihany ve isika dia mety tsy hampaninina azy hoe zany za koa mantsy ohatrany te ody zanko ay ve tena tsy tamana ntsony za koa mbo hiteny anareo rehetra mihitsiny hoe aleo izy hoentina any amin'ny hopitaly any amin'ny ville dia any izy tsy manko fanafody sy fitaovana mihitsy dray dia fizay zany misaotra betsaka rysea engany mba ho sitrana aingana mivadiko fa tena efa malahelo be any feoany ahy zany ndry apio kely fotsiny reny courage fa vetivety foana vadinareo dia ifoy menina be mbola ao amin'ny labonga ie zay ary fa dia mahazo to io mba valy kely aloha fa tena ody zany raha pitsika dia ina tokoa moa zany zao no ataoko ho any amin'ny chambrany avy ve sy tiako elingilenina izy aloha ka sao dia mbola misy zavatra taony koa aho raha pitsy vao maraina be zany aloha dia makany amin'ny dada hiala tsinkely aminy fa tsy tafandalo tany tamin'ny maly
sady teny azy koa hoe ody vao maraina be zay rapitso. Aleo tsy ampahafantarina azy momba ny lalao fa sao ahitana problema hafa koa. Atao fotsiny hoe tonga dia efa lasa niakatra tapoka izy fa misy asa maika hovinjeny any. Akoatr'izay zany dia inona indray zany tiany ho ataoko? Dia anako azelebra eto akaiky ny lalao eto fotsiny avy mandra-pahitako torimaso. Aleo raha ngahy hijery film tamin'ny PC andrafotsy fa tsy raha tadidiko teo koa ary ny mode passe ny ty ordiany tiako. Andraso aloha veloniko dia ho hita eo zay fa velony ty. Dia hoana amin'izay moa le mode passe. Andraso aloha andramako le tadidiko. Dres kay mbola tsy niova tamin'le efa taloha be iny ihany kay mode passe nko. Dia inona hoana izao ny film vaovao tamin'ny malalako ato izao? Otry inona koa ty photoshop hitako eto amin'ny bureau an'ity? Angamo izy iny mahay antony. Ary izy kay manafy talenta. Ao koa mba ho sokafa kely izany projet any ato izany. Fa tsy fa inona aby koa tony? Atao sary nady raha be dia be dia natambatra tamin'ny sariko. Tsy reto koa ve le sary nampijereny lalao areny? Zao ary le efa noteneniko tamin'ny avo. Ny tsy haiko fotsiny izao dia hoe taizany nahitany an'reto sary nady raha reto. Ho an'ny amin'ny nady raha vetivety aloha ka. Maninona tsara hoe rotsy? Reraka be kosa raha mbola asainareo mamerina amin'ny tantaran'izany rehetra izany. Zaza ty tena manao totoa mihitsy Ka iza moro mama nanapoena naraka nahatra any an-dakozia izy Zay foana ny le efa niteneniko anareo hoe tokony asiana mpiamina miandro foana eo am-baravaran-dakozia na dia efa nafarana azy ny client fa ny sonnerie avy any ambony fotsiny. Le ty inona koa ary ty le dia mba efa nisorona tao amin'ilay efitrano tao daholo zany le tova sy ny tariny rehetra tao. Sa mety tsy takatra ny sahy indrindra hoe mbola iverinao io lampijery an'ny sata sy ny avo an'ilay efitra fakana tonga. Inona ny mahazanako mamara tsy takatra ny saiko izany efa voadio daholo. So ihany riva mba marani-tsaina kely ohatr'izany ihany fa raha tsy izany matiko teto. Ary lasa ingana tetavy teny izany misy any olo. Oay, siza kosa mandondona amin'ny ora tsy fiasana izany tsony. Andrasoko hoe jereko eto amin'ny caméra de surveillance eto. Oay, ary tosata? Aza hitako moa ka eno daholo ny resakitsika teo. Mody ivadika tsy ambadika azy fa ndany izy tonga dia voaingana rotsy Ok. Salama tompoko. Manahoana key rotsy? Ao ve key mamanareo? Eny tompoko. Mandrosoa aloha fa atsoko vetivety izy misaotra key. Mama! Mama! Misy mitady nareo ao fa ho avy. Aza hitako ka tonga tany amin'ny raha misesata tany ihany ka la olo iny marina. Dia inona nga zao natao mamany heure avy izay Sata, manahoana ianao? Manahoana natra? Fa misy inona makaty mihitsy nareo izany? Tsisy fa... Oay, mipetrapetra aloha misaotra. Mihaino anao ary misy zavatra tsy mazava amiko izay dia tiako antanina kely aminao fotsiny. Zahay ary ny ianao io ary ny andriry rotsy. Efa ela be nga ianao no tao ivelany tao. Azafady na mpiandrela rehefa mbola nisy olana kely izay dia somary niresaka ela kely tato izay sy rotsy. Ka vao tonga mihitsy io nandondona teo io. Ay ve inona ny azoko ataonao mba saika ny kely fotsiny izaho hoe ianao nga nanome sary tamin'ny vadiko. Tsy azoko omeko azo atao inona nefa ny sariko. Za koa ary mba gagako raha hitena hoe olo-kafa nanao n'ilay montage na sary tamin'ny ordiany lalao dia amin'ny fomba hoana indray nefa nanokafany amin'ny mode passe ny vadiko.
mazava tsara aloha fa tsisy azoko mihitsy izany zavatra teneninao izany sady ty zavatra ampiasa ty ary loha mba jereo e. aiza oe ary to sariko fa nisy ty portable ty sady any lalao vadikoko fa ataon'innato resaka diady kelinay fotsiny izy io fa ny fomba nazahoan'ny sarinao zao mbola tsy haiko tsara ka sariko tao amin'ny compte Facebook daholo ngereo e zany ve dia ahoana koa ary zany nahitan'ny compte Facebook aoka fa azoko amin'izay na dia tsy tantarany tsipiriny azy ianao naka an'ireo sariko sy ny sarinao ireo izy dia natambatra mba ilany ady aminao eny e fa le fomba nazahoany any comptenao azy zao no tena mahamay ihany ny hafantatra azy nanontaniany dia meko nanontaniany eno a ohatra e ndana ataovy ilay zavatra nasaiko natao indry rotsy fa tsy eo dia lozana mihaino resaka olona eo ay ve rotsy mbola atao e azafady fa za koa variana everiko fa dia lazanoza ary mba iona koa ary fikamama amin'izany sary izany e mino aho fa izy ihany zao nanao an'izany dia matamy lalao ny endrikendrea ary aleo tokoa aloha any amin'ny havaingana fa sao dia efa hoe kialadaly iny dia mba tantarao tsara amin'izay lory nady raha fa tena tsy azoko a ovina izy ny taty aminao nangataka an'izany anarana amin'ny Facebook izany dia ianao koa ve tsy mba nanontany azy hoe inona ny ilany any anaranao amin'ny Facebook fa tonga dia name fotsiny ka hitanao tsy hitako nisy fotoana tokoa izy nakaty amiko modina anao sarika fiteny izay izy tamin'ny voalohany hoe mba teo namako sy ny sisa fa rehefa avy eo dia mivadikady vava dia nefara tamin'ny felaka maninona tsara mba vadika any ve aloha zany tantaranao zany avita ireonao ny ty caméra de surveillance aty raha tsy mino ianao e io jereo fa mbola surveillance aloha tsy mikapite feo fa zao paosy zao dia efa manambara hoe miady vava be amiko izy zao mifela mihitsy azy zay izy vao nandeha Andriamanitro fa inona ary ty hitako ty tena lasa simba ohatran'izao mihitsy ve ny sainy io fa nino mba mahay kosa aloha le ferdinand izany nanao montage an'ity zavatra ity izany ohatrany hoe mba marina tiaraka mihitsy hoe tsy lalao akory olona miady io veta tao anatin'ny raim-by maso aloha izay ny valifatoka efa nyriko hatramin'ny ela izay miady tsy mifampatoko tanteraka zareo izao raha pitso sisa akatsiro ny faraparany amin'ny sata zao dia avy eo izy alefako any amin'ny varotsy mifody any amin'izay mino afa tsy hanaiky mora foana io fa atao mamo aloha e mampanaonao foana mihitsy mariny ty fitiavana ity ka fitiavana hoe mbola tian'ny sata tokoa ve sa fankahalana azy tanteraka sisa ny atao-poko fitiavana ve dia ho tonga trany amin'ny famonoana azy asa ty raharahako tamana amin'ity milalao vehivavy lavo ty matsy ianao ry sataka sendra mahay azy ary to tsy miteny mihitsy ianao ry sata fa maninona ianao sady to mangano any no masonao izany ohatrany tonga dia toyna tampoka izany no foko nahitan'ny fihetsika nataony lalao nefa dia vehivavy mendrika sy tia fandeferana anie izy iny ohatrany hoe no fotsin'izany ty zavatra iainako te sao dia mbola eo ambony fandrina eo akaiky mivadika ihany ary zaty fa reniko ny tory fotsiny tsy nosy izao fa tena izy ka
ary mitandrema tsara koa fa sao dia ny sainao no simba voalohany eo. Fantatro tsara ny raha izenao izay ry sady no niditranao reny ihany izao na tonga mivadinao lasa mailomailo oatra izao. Amiko fiarovana amin'ny vadiny ny antony anaovany an'izao fa tsy hoe fitondrana tsy mendrika. Hitany hoe sodoka amin'ny vehivavy metimety ny masonao dia mailo izy raha vao nahita anahy dia tsy te hijanona ato amin'ity hôtely ity fotsiny dia nitady fika ilana vanona mba hampialanareo ainganato. Dia mialatsy indrindra nampisy olana izay raha teo koa tsy maintsy hodiany rapitso dia ny rapitso fa tsy maintsy hoentina any amin'ny hopitaly aingana ilalao. Maninona tsara? Ody rapitso? Ataovy adala raha melanareo ody eo izany. Tsisy ho tafavoaka velona eto izany ary aleo aloha mody anao tsy taitra mihitsy fa tsy izany ve? Fangany grave indray ny entana lalao ao no tsy mety sitrana ty mihitsy. Tsy haiko tsara fa raha mifiresaka radoko dia ohatrany tsy dia atahorana ihany ka. Fa ilay miditra hopitaly mihitsy no tena mahatsara azy. Izay ary fa andeha misaotra sady mialatsiny koa amin'ny fanelingelenana aminao amin'izao andro izao. Andeha sady ve? Tsy aleo ve aloha mba hanalan'izany fahasorenana kely izany? Sady nareo koa izany efa andeha rapitso. Tsy aloha ve sotrosotro kely faraparany tsika atao fanaovam-beloma dia sory koa tia mialatsiny lavy ty fihinana ary ty. Eny ary fa efa elaka izany tsy nisotrotsony tsy maninona ka na jus sy mofomamy aza dia efa mety sa ronono sy mofomamy no tianao? Aleo ary jus sy mofomamy. Aleo ilay mba mangatsiatsika koa no atao fa sepotry ny hafanampo izany saiko izany. Inona daholo re izany? Eo aloha ianao akako jus mangatsiaka vetivety ao anaty frigo eo fa mitady ho lasa lavitra mihitsy anie izany retiretinao izany. Misaotra kinady raha. Ie, na jus aza dia efa mety. Asiana droga kely fotsiny dia efa ao izany. Fa tsy adalako vita amin'ny famelan-keloka izao fotsiny ny fahadisonako avana nataonao hatramin'izay. Kilalao tokoa moa fiheveranao ahy. Vatana saribakoly sa vatakitay? Io ka raha mbola tsy nakao amin'ny havato ihany ka raha olo dia nakaizaka. Raha sanatria tokoa ka tafavoaka ny tamboho izy dia ohatry fa nahita vonjy. Tsy possible hivoaka ny ivelan'ny tamboho kosa moa izy. Fempiambina ny tanàna. I mama teo mahita azy voalohany tafatsoaka ny ivelany izy. Olona tsy miala eo ambony kamera iny dia lahy saiza nefa e. Oay, ary iza koa io vehivavy lava volo be miakina an-trano io. Ary tena io loza, tena izy io. Tena io hiditra varavarankely ny aby io izy marina. Tena tsy tonga alohan'io oatsony aleo ao ny anahitady pika dia veloko aparitaka ohatra ilay izay ny atao an-dakozia tao ihany ny volo. Izay. Wady zay? Iody? Lanitra? Maty any ao atao avy eto amin'ny soroko ny tanandry fa ho bataiko indri dia apetraka eo tsy amin'ny sezetsy. Zay. Aoka ny tsara amin'ny seza amin'izay ny lamosindry amin'izay mahazoana tsara. Fa avitaizandry izany e. Maninona no avy any ambaravarankely miditra sady jerety volondrito misaritaka be ohatrany hoe olonaviny aty izany. Ioly fa nisinona? Lozy ty fa tsy mahate mihitsy. Aleo aloha isotro rano aingana. Rano? Andraso ary fa tia mbola tabatra ty misy rano amin'ny tavoangy. Ty ary. Oay, sotro miadana ihany e. Ny hava,
andao tena hody ny avo fa maninona ke ka tsy normal aty hotelin dadabetery ny avo andao hody fa ho faty atsika fa inona ary zany zavatra tenenindry izany fa tsisy azoko mihitsy nge tsy normal lahoana dia fa maninona atsika no faty fa maninona indri no miteny an'izany tsy inona ianao raha tsy mahita an'izany saingy iny saingy raha etiko any amin'ilay toerana koa ianao dia mety ho fatao vazarery aho ioly raha tsy tindriko rotana ny lohako dia mba mitony kely mihitsy aloha ndry dia aza vao hatrany voalohany hoe avy taizandry io ngato misy vazazany aza voaina mihitsy aza voaina ka fa maninona za ihany ny avo ro tsy hany ary zany any avo ny avo oay ka efa sady koa kalo tsy vaniny te rotsy ary to misarita-bolo be koa tindry ny adalany olo ihany iory ny avo dia sanatria ve ka tonga hatrany amin'ny fisontonana volo koa ty adinareo andry rotsy tena tsy vaniny iteny anareo reo vavy kosa amin'izay afa tena leo aoka izay le ady aoka izay le fifananana sisa mifaninana izany tsony ery ny avo masoko roa mihitsy ny nahita fa faminon'olona ty hoteliny dadabe ty mani zany fatin'olona be dehibe ny hitako tao an-dakozia andry rotsy tao sady feno vazaha be dehibe koa miasa ao fadry ty ve olona sadala azo ifetrany any le fifaninanana izany aza mba mamorona lainga hafa ioly dia zavatra tsisy dikany ohatr'izany ve dia amoronana lainga goavana be ohatr'izany raha le superglo teo mba azo le ferina ihany fa raha miampanga olona ohatr'izany kosa tsy mety ry ioly tatry fa tsy hinanay ianao raha tsy mahita fa tsy mandainga amin'ny zavatra ohatr'izany ihany avo ekeko fa tsisy olona hinana mihitsy raha zao ny enta mahazo azao ioly ohatr'izany ve fikahetiny ambabonany avo tena tsy avitra tsony ty sipty fa tsy mahatady compétition mangino ry rotsy eto amin'izany toerana tenenindry izany ary ioly ny avo dia tena hoe ho antokoa ve ianao tsy efa hita ve hoe lasa mikorotatsai ty zaza vavy ty raha andany fotoanany ihany tsy aleo ve avy hatrany dia ho any amin'ny dokotera ho aingany mbola ho amin'ny labo izy tsika miteny izao tena raha tsisy ny avy teto ohatra izay ndry efa matiko teto ry rotsy mitony amin'izay ndry fa efa manaiky ho any amin'ilay zavatra hitandry ary ioly andao ary hoeny andao tarito lalana ary ioly inona mbola mampiana any matahotra ny iverinany ary ny avo misy fahazampamon'olona be ao maty antsika izany eto efa nenjehany fa votrany ka inona ihany ary ny tianao ataoko ry ioly mba tsy hainao rery makany fa mba miaraka amin'ny raha misesata ohatra misy zavatra saika mba nilako azy koa teo dia niantso izy saingy mbola mitafatafa ao madaminady rahaony izy aza hitako fa efa voafandrika ao kosa raha misesata sa mety mbola tambatambazo fotsiny koa ve androany ohatra raha tsy mety ndry ihany izany dia makany amin'ny dokotera ao amin'ny labotsika ary tsy makany an-dakozia intsony fa tonga dia omena kalma ao amindry dia raha pitso indray vao makao an-dakozia dokotera sahirana miasa ary indray ve no avezivezy eo dia tena nintoko ve ianao hoe lasa talaraka ny tenindrotsy ka posy foy ary fa tsy mandaingy ndry ahoana moa no inoko hoe olona normal ndry amin'izao pozindry izao ny olona normal azo alamina raha zay vazaha izany tsy atahoraka vazaha koa ny mahay miady andao ary ndao eny zay ahay dia tsy mikoropaky indray rehefa afa kalma tsara ao sakeleo ny tanako dia ndao irotsy mandeha alohantsika dia amin'izay indry tsy mitoditodika tena tsy nisy azoko natao marina fa tena naraka ambokony fotsiny sisa tompo inona reny ho hitranga veo dia tsika tsy raviny rotsy teo tena milasa zavatra mihitsy aiza resy sady to tsy ahitana olona mihitsy ny ato izany na ny avy zanany na olo to tsisy hitako daholo dia nakaizaby fa tena malasa sainao ty entana azo lalao ty tena mbola tsy nahita ohatran'io hatramin'izay ny henako marina nanandrana nanindrona kely ny kibony tamin'ny fanjaitra fa tena nietsika ny kibony izany midika fa mahare izy ary efa mifo kanefa ny ranotanany sy ny tongony ary ny takolany no nandramako ny tsindromina kely dia tsy netsika izany mihitsy nisy raha mivoaka kely amin'ny fa tsy nety netsika mihitsy ohatran'ny hoe paralysé izany ny faritra sasany amin'ny vatany
kanefa ny raha fonyjerena dia normalina tsara. Se inona rery tompony afaka navotaka lalao ty dia ho sanatry tokoa ve ka tsisy fanafantsomana mpahafatiny ary tao maheno ny feon'ady raha sy satany ambadika any eza zany andraso eo any dia amin'ny varavarana ty misy makarakara kely azo hitsekolovana. Lanitro tena izy roa mihitsy ny reto fanokoroka reto le ty fa ahoana epaly mirozirozy aty fotsiny ty nefa ny vadiny ary tena mampalahelo. Dia naveriko efa mbanio va ty sady ty kay mbola manao ny toetra ratsiny hatramin'izay ihany ty izy marina. Lalao totan'izany ty mantatratra amin'ny maso aminao. Dia aizan'izay le izy rioly Ifa mijerijery aty daholo ny sampandro sakafo aty izany mino fa ireo koa izao maharaka ny zava-misy marina ato fa eo dia mody manao olon-tsotra eo aby. Tena tsy misy tandroka tokoa ny ratsy fa mody manao endrika anjery avokoa. Ioly aiza ho ry varavarana menamena ry ve izany tondrony tanandry izany rioly Ie. Ay aleo ary ho vaiko dia hiditra ao mihitsy Aza miditra any anatiny any fa efa ety avelany ety any dia efa mahatazana ny ao anatiny re. So tsy tavavoaka ao intsony avy eo. Amin'izay ariko ao fa ataoko daholo ny sitrapondry fa raha trahatra eto amin'izay kosa aloha ny laingandry rioly dia ahitako amin'izay ndry. Dia aiza amin'izay azy fatin'olona amin'izao ka miara mahita tsara tsika izao fa tsisy ninonino ato afa-tsy ny stokina sakafo fotsiny. Fa toa tsisy ato daholo tsony tokoa. Tsony dia hoe mbola tsony avy mihevitra mantsindry fa tsy andany andro akaty mihitsy ny avy dia mody amoronandrilainga fotsiny izy ny avy no azondry fitahana ary rotsy fa tsy zavelively tena mahagaka ny fahaizandry manao sinema mariny ohatra tena tsy mba manana fatahorana an'Andriamanitra mihitsy ndry ity na dia kely azy. Aok'izay le manao teny fanafitohana ary zareo ka zao kosa ve dia mba rary moa ny ava za foana lasa victime amin'ny adalana tao. Hita fa efa voadioanareo tsara ty hevitra ty dia eo dia faly midingidrambo eo to le ty na ho ela na hoaingana dia tsy maintsy mipoitra eo foana ny mariny fa tsy avelako hamonana efa mianaka eo izany nareo raha mbola eto koa fa moka ina ary nanaikitra andry ty moka ho azay le ady rioly hoanina ty Andriamanitra reo le zavatra nyteneniko anao ny avo ka nafenindreo tao ambony plafond teo reto dia nirotsaka daholo tamy ianao kapoka sisy ny rindrina mafy teo. Fa inony ty ahoana izao ry rotsy tsy mahateny tsondry aiza daholo le vavabe andry teo re mangina teo andry dia danaingana mandositra raha endry intany makaty fervinao oay le ty andanaingana ary ny afy dia mbola lavitra zareo enao any eny endasindreo voalohany efa tsy vehivavy malemy kely io malaky andao aingana ry oly aiza ny tanandry tantanako aleo aty lalana losy ty fa nisy mipetraka any ambadika amany tena ho ataondreo mama eto maro ny avy ne le tuez pas non ne le tuez pas Niaba Andriamanitra tena pipoty fa zare j'ai dit ça suffit Niaba Potsara olona Potsara tena sala ferdinandosiny tsy marina nanity ato fa ty olo sy raharaha koa na dia hoentindreo any fa niavo ny tseke kosa andeha hitady hevitra any amin'ny mamaingana tena leo antendry manondrana lavy ty mihitsy rotsy dia inona natao ry mama dia inona koa nefa mampitomany antyany vany dia efa vela zareo entiny zareo any amin'ny monsieur droit any fa tsy maintsy entina zao arivo zao daholo tokoa nge zareo rehetra reo mitetika ny ody rapitso manko reo eo ianao fa andeha amory ekipa hanomana plan zao dia zao ihany andraso aloha eto any daholo ry zareo ry mama fa iny avy ihany aza entina any maninona fa ilainty atao inony ao
tiako faty amin'ny fotsiny izy satria maninona? Satria tiako izy ry mama. Maninona tsara hoe ry kerakely ty? Izany ho ay tiako izy. Tena mitapitapy mihitsy ty zazy ty. Manondrana foana. Anadahany tiako tiako. Mirediredy. Maninona? Fa mitapina velony lava-tsofindry ity e. Anadahanao ino mbola zandrinao amam-bolana koa azy. Fa ina kosa loza lasainao zany ry mama. Anadahako avy aiza. Dia maninona ianao zao vao miteny an'izany? Ka za ve moa nanapo hoe ity anindry ity e? Ngamondry ity liana amin'ny lehilahy tao ihany fa tsy hoe isafidy ho toka tena ohatrana andraika. Raha azoko tsara izany dia tsy tena renteraka iny dadako. Isatany tena ray indriry rotsy fa tsy nivelively Andray. Nitaizandry fotsiny fa tsy niteraka ndry akory. Tantara tokony efa nitsoriko tamindry hatramin'ny voalohany tamindry sata mianakavy vao tonga taty iny izany fa ndry moa tamin'iny tsy tonga ara-potoana dia niova ny ansira. Odry ary fa niritina ho aiza koa iny? Isy ho aiza eo tsony koa nefa e. Aleo kiandra kely amin'izay va tsy. Allô, Ferdinand? Oui, je sais tout. Vous allez où avec ces deux-là? Ok, on vous rejoint plus tard. Iza koa io olona mipetraka amin'ny sisiny io. Matory ve izy izany? Sa totrany avy ne io e? Ie, tena izy mihitsy fa tsy mandiso amin'ny maso ka. Ny ava! Ary aleo ihany ny eto angena dia anatona azy eny fa tsy maheno mihitsy izy izany. Zay fa taperina. Saika tsy tafarina koa ary fa mbola fampanana kasa ny lohako izany mary. Ary fa manina atao anaty camion ary izay e. Ny ava! Oay, mandeha rano eto amin'ny vavany izany e. Sady toa mangamangana izany tarehy. Lanitra zay vao tsara roa marina. Nalaindreo vazaha kely tokoa moa izay dia ndoetindreo amin'ity camion ity. Ny ava! Ufaza munyava taina temanche no ba ufaza re nyaku Kai aza uzunguzona bautsanga ba mara nyaku msada tezosyo msada kamula na tastenit Nanahoana ianao izay? Oay marina. Izay vao tadidiko daholo ny zavany sy rehetra. Aza dia miarina mafy be loatra. Anaty camion ve tsy mpizany drioly? Endry ny hafa. Asa hoentindreo aisangatsika izao. Andriamanitra, lozina ty e. Rotsy dia vita ny rotsy ve tena tsy mahabeny mihitsy izao tranga-tsava izao marina. Dia ho fatiko hoentsika ny avo matavatra ny hafa. Izay ry aveta tratrako indry dia fa foan-dranomaso. Azafady akioly azafady fa tsy nihaino teny ndry hatramin'ny voalohany. Dia inona reny atao e? Ahoana izay ozy raha misesaka sy dokotera amin'izao fanjavonantsika izao?
zao hoe jereny zary io le ampanjiny tsara masoko tsy manakipetrapatsiny amin'izao kosa fa tsy maintsy tafavaokontsika zany a tena fomba ahoana andraso aloha za andinika kely fotsiny zao a jereo a dia eno kely nge ie motodondoniko mafy be be dia be ty kameo ty a ataoko amin'ny tandrifiny chauffeur eo mihitsy ary tsy ajanoko mihitsy raha tsy efa midina zareo izay ato amintsika ato tsy maintsy amoan'ny valavaran-kameo io zareo dia indray a mitady fikadivana amindreo ka raha hitoko hoe malalaka lalana dia miteny topy a dia raha va miteny topy a dia avy atrany dia miridana mitsoka ainga indri tsy mitododika mihitsy fa lalandry foana zory dia andry mitady vojainga aza mierikerika mihitsy fa tonga dia miazakazaka faransay tratra indri za kosa anao izay faraheriko hitasomana andreo mba tsisy anenjika andri avy eo ariana ary anao ahoana ka ary ony a raha voavitra indray amintsika dia tsy maintsy tavavoaka foana sika mino fa tsy maintsy ahita vonjy indri satria tsika tamin'ny arabe dia taritinao makaty zareo amonjy andray ny avo a dia raha sanatra efa matandreo amin'izany anao mandrapatonga manay aty sy tsy afaka hamono anazandro eo ry oly a mbola tsy mahazo mamono zareo matotsika mbola tsy maty ohatr'izay satria mety mbola hoentiny any amin'ny patron andreo ohatra na dia ataoko aza hoe manana basy zareo saitefitra eo izany reo perda be ho an'ireo raha maty par accident eo a arabe koa ty ka misy andreny fiara-mandalo raha vao manapopaka basy eo zareo na dia tsy ovonondreo atangenao fa mety hoe ampitsalindreo mafy dia za fotsiny ndry mitady vonjy farazy aingana fa tsisy vaholana koatr'izay ry ny oly a arabe ty lalana andehanantsika teo za tamin'indry teo vetivety foana indry dia ahita fiara andehandeha aty dia manao atostopy fotsiny rehefa tavavoaka lavidavitra jesosy eo ampiresa oly a mandeha ny fotoana matroki andry fa tsy maintsy tavavoakato indry tenao koa eno ay ka ahoana vorona amin'izay a ary maninona mora avy atrany dia miara mitsoaka fotsy atsika fa tsy mitsanotsanona izany tsy mety izany ry oly a tsy maintsy misy ray amintsika mitazonandreo eo raha samy mitsokontsika dia tsy maintsy hotratrandreo eo foana tsy afaka sady hiaro andria no hiady amindreo amin'izay fotoan'izay mba meteza moa manaraka nyfandaminany eny ary misaotra oly a andana amin'izay ary ndry filarekaika varavarankamy ao ary mifaina tsara ambadik'ireo carton be dia be eo reo fa alohan'ny sarantsika ry ny afy dia mangataka zavatra kely faraparana aminao ary atoka sitrakao a sao dia sanatrika tsy fakahita tsontsika manana finoana ry oly a asa tonga dia bebona n'izany hoe tsy fakahita izany tsontsika tsy haiko hoe iza malalana ho tafitohana eny an-dalana eny aho ohatra dia avy atrany dia maty surplace oly a mba ino ianao fangatahako hoe na dia tsy miteny azy indray fa masondry fotsiny dia fampianatarako an'izany ry oly a tsy aroroako mampy amamy za mamolitra indry izany misaotra ny avo a dia izao a asa tonga dia negativa foana no banao an-tsay indry fa manana finoana foana matoka an' jesosy indry fa tsy hamenantsika hiady rery izany izy eny ary omatoka ary fa hibanjana fandrasena foana ry tsy tiako faty adohan'izany ry manome toky anao ary ahy dia enao koa manomeza toky aho manome toky a kanefa miakina amindry ihany ny fahafahako ry oly a raha tiandra tafavoaka dia mila matanjatsainy ry andana amin'izay ary maketsy amin'ny carton be dia be etsy ao ve ie zay fa nijanona ilay camion ary aleo koa za anatokakina varavarankamion ihany izay manokatra voalohany eo aloha nokendrena voalohany dia avy eo ny anankiray tsy mahitsy ataoko izay dabohan'ireo avy eo dia manome topy any oly avy hatrany aho loavedramerana izy ity topo fa dia kina aminao ny afony engany ataonao ray ihany aloha no mamohan'io camion io raha maray aloha dia mamoramora no hiady amin'izay miditra manaraka eo zay fa nanomboka nanao varavarankamion io zareo ary toa mivoafotsiny ilay varavarana fa tsisy miditra
ahoana koa zany fika zany iny azo fa tanana mamoaka basy ary mampotra voalohany losy ty fa tena mampiasa basy lerony tsy atao akifranga zany fa tsisy mialamilany efa matypaika zany io a basy entina ampirorona fotsiny io fa tsisy sa manapokany eo zany io iny fa nanokany potra amin'izay lefa za manambana basy dia miditra tsy moramora way ay koa mbola misy anankiroa be zao miandro eo ivelany ao marina ahoana rety tilobaniny koa to moratazana keliko efa tsy miafina tsara kory marina mafy tsodratra eto ty izy andrasy moa dia atsika etsy amin'ny sisiny etsy ty vadikely ty dia amin'izay mivily etsy amin'ny sisiny etsy le vazaha io fa tsy mandalo eo amin'ny oly zay fa lasa nanatona le vatony lasa ry amin'ny sisiny ary izy iny koa fa tena tamin'ilay vadikely lasaka izy roa lany andro tao ivelany dia niakatra ingana dia ina tokoa re zany no ataoko tsy maintsy ampiarina eto amin'izay raha ngaly karaha tena andaniana volana andritra ny taona maromaro reny a odakako faran'izay aingana alohan'izy nitsamy amin'izay bandenina tsara dia tsy afaka mialina mandritra ny ora fitsy ikendraka ny bandy mitazona baseo aloha io vovodakako izy mitsamba dia atsipokany amin'ny lohany bandy eo aloha eo aingana ty bakolo be ty akaiko ty avy tonga dia mametopy an'olo avy hatrany dia raha fatafavako soma tsara io dia tonga dia tiako aingana ny varavarana amin'izay tsy afaka manenjika azy zareo zany remy zany anefa tsy maintsy atao anaty sekontra vitsinonja raha tsy zany dia tratra ohatra ny hoe moana zany le izy rehefa tenenina mbamba fotsiny nefa postera nytony jamanaka olona roa indray mipoka tamin'ny filometra ngano angalana tahaka amena fa haiko iny lasa zao zay fa tafavoaka olo marina ary aleo ty tiako aile zay misaotra anao jesosy eo misaotra anao nanolo tsy anahy vetivety teo any efatra mitsama amin'izay sisa ny fampitady ato aleo miafina ihany dia jiponina tsirairay eo zareo andray ny avy rery sisa ny tavela dia hiady rery tokoa ao ve zany tompo mino fa tsy hamela azy hiady rery ao ianao way ka misy manaraka marina tena le chauffeur ty mivoaka avy tao amin'ny devant ty natazana anany kamba maty aiza no ivy aleo andeha atsy anaty ala atsy aloha fa atsy angamba misy azy be dehibe azo efena eto misy azy fa aleo alinga natao ambadika nyty ato apenake zay nakaiza izy teo io izy mierikerika be io ary izy rapita zay sahady koa izy dia efa tafiditra ty anaty ala za kosa aloha tsy hijanona eleto izany fa tsy maintsy mitady vonjany afarak'izay aingany mareta kely ny avo aleo marina iankazo dia findrafindra mandra-pahazoko arabery mino fa tsy hatazana akory io fa za io so ihany fa mifanetinety kely aby le azo zay fa tafanankazo aleo mifindra moramora amin'izay zay azo manaraka indray way losy ty fa tapaka le ratsakazo ny tsako mary nandafalatsaka feny ambony tetan'le vazaha mary tsy maintsy miarinetagny andriry olona dia efa mandringa za fa io efa tany miazakazakanaka ty io le vazaha mafindriry olo fa maheno mandehibe izy nena kay
avy hatrany dia nitsambikina mafy izy dia nisamborina aingana ny tokotro ilay. Aleo azahako dakana foana aloha ny lohany. Zako masony io. Ary aleo aloha hiazakazaka aina. Aiza dia arabe. Tena ho tratratry foana maty efa eo aorenako isahady le aminy ty. Io bisa ny arabe. Mafimafy ny tongotry indrindra io lia. Maty ankiko. Oay. Io fa manatona. Inona le no ataoko e? Tena tsy mitsitsy ty olo ty. Kenda. Nena. Kenda. Manjary olona. Nyapa. Karakana Yulia, malaky tafiarina ihany io. Roty. Marary amasina ny lohako sy ny tenda. Yulia, iny ihany andry rehefa tafiarina ihany. Nanganakaraparandry Yulia. Ho an'ny hafa. Ie, ho an'ny hafa. Zay, dia akatony aingana ilay farafara. Rehefa saingana ny tsara Rotsy. Roja! Nataka manakatra izy! Misady ery ampisadry ery e! Ataoko misavilivily ty fiara ty amin'izay izy mitetika ny ivelan'ny fiara. Roja! Raha possible dia hitana ny ilana mitazona fiara ity andrena dia amin'izay izy mora miany. Possible ka! Ny ilana rehefa tsy mitazona fa miezaka manakatra ety amin'ny sisobery. Ka izao kapohana amin'izay izy ty tsy lohandry andro ina. Ho taraketsika. Ao tapiko ry sady mamily koa dia boka. Dia isa roa telo. Isa mitadanoka amin'ny tananina andeo amin'izay ty fiara ty aho. Veloko mafy. Roja! Zay! Io fanenjera izy. Ay! Tsara! Wai, Rotsy, manao mahasarana ny ndry izany e. Rotsy, kamo ndry e. Andriamanitra. Zay. Ary aleo any amin'ny avaingana. Aiza misy any avy? To vita ny Rotsy mihitsy marina no nanitsaka ny levazaha teo. Potsaka hatramin'ny atoa ny levazaha marina. Io aiza ho any avo? Ka saidry izany ary makaizy e. Aiza ho any misy any avo? Ao ambadika ao misy lalana mihodina dia misy camion izay mitsanona ao. Ao izy. Fa andaloantsika hitady vonjaingany. Iza koa ny olona montena anampy antsika any e. Efa niantso polisy aho. Fa zany polisy zany anefa fakatindray vao tonga eo raha ingana indrindra. Tsy maintsy miady rery alohantsika sy ndry mandrapa. Dia ahoana nefa ny fomba amin'izay polisy atsika e. Ega efa hitandreo hoe aiza misy aty? Efa nasaiko arahandreo ny GPS an'ity fiara ty fa aza matahotra indrindra. Ale. Aiza amin'izay ilay lalana? Eto ve? Oay. To tsisy ninona intsony aho. Nakaiza ilay camion teo? Andriamanitra, nyako, aizinareo e. Oay, i camion mangamanga lasa mena faratrina ko maro ny hafa andahoana anaingany. Izy indrindra io. Ao me karaingandry. Le ety fa nakaiza teto koa le fiarako menamena teto e. Fino
Inona koa izao mbola etsony Ferdinand anahy? Tsy te hahita hoe nisambona tany. Allô? Quoi? Mais que s'est-il passé? Hein? Non, mais vous n'êtes que des bandes d'imbéciles. Quelles seront vos excuses quand M. Droual arrive? Hein? Manao sory aby tenisana. Nzaka, edinao ah. Asavy magaty aby ireo fazareo fa hovaina daholo indray ilay plan teo. Votsitra indray hono ilay kala oly. Tompo, tena tsy mety mahita torohay marina. Tsy haiko fa tena tsy mety mahandra lera-pitso ka. Maninona marina moa raha avy dia anontaniako tamin'ny MP ato le dokotera namako vaovao iny e. Sao izy mba mahafantatra ny entana mahazo ny lalao. Izy iny manko nahita fianarana avy any an-davintsy. Ie, izay tokoa rangano andeha atao a. Manlinina ato foana koa mantsy izy iny mandramaraina satria manao asa hafa ankoatra ny dokotera. Aleo olana tonga dia resana aminy fantaraiky be ka. Ao, izay fa lasa ny aminy ilay mesaziko. Miandry sisa. Engany Jesosy mba hahita vahaolana amin'ity aretina mahazo lalao ity namany ity e. Zaho tena efa verevitra tanteraka. Izay nataoko rehetra tsy isy voakany amin'ny daholo. Ie kosa ny fahavy dia jereny ilay mesazy sady manoratra izany a. Fa inona koa nefa n'izany sarina lefa amin'izany? Toa flako kely maintimainty fahasinavana foty. Tsy midikana inona na inona amiko ty fa aleo aloha miandra izay teneniny eo ka ohatra mbola manoratra manko izany. Izay fa misy mesazy vaovao lefa manaraka indray ity. Karakteristika ny fanafody io amin'ny sary io izany nalefany eo a. Ny anarany a dia ny kompozisio rehetra sy ny asany ary ny firenena nanamboatra azy dia mivoka-dratsy mahazo an'ilay olona izay mihinana ny fanafody io. Oay, dia tena ilay voka-dratsy nahazo lalao mihitsy ity. Velona tsara ilay olona ary efa tompon'ny tenany fa tsy mety mifo satria saika paralisia avokoa mifatra rehetra mahazo amin'ny vatany. Pozina ao ny fanafody io fa tsy fantatra na dia atao analizy ara. Izany hoe fanafody hoentina amin'ny sabiana olona izany ve io? Enono? Dia misy olona nanapozina azy ve izany? Dia hoy izy nefa. Dia inona no antony? Inona no tanjony amin'izao farisiny lalao izao? Tsy maintsy hoe olona manana relasio avy any Meksika nefa ilay olona nanapozina azy satria any ihany no misy an'io fanafody io. Balalina koa izany marina. Izaho aloha tsy miala amin'ady rano eritreritra e. Fantatro tsara raha izay toetrany sy mifankahalany amin'ny lalao. Izy raha dio tsy salasalana mihitsy hoe manana relasio amin'ny vazaha amin'ity hoteliny ity. Fa mba nazendana ihany aloha ty lahatra nampifanojan'ity sata sy nady raha afaka 20 taona taty aoriana ity. Tena boribory marina ny tany a. Teo lozako mieritreritra mandany fotoana hito fotsiny ka fa tsy sitrana lalao koa no heverina. Dia mbola misy fanafody hafa afaka anafoana io pozina io ao anatin'ny vatan'ilay olona ve? Misy hono. Dia izaho ihany hono dia afaka manamboatra azy. Manamboatra? Ay, izy fa nandefa lisitra fanafody hafangaroaro. Des, ho avitra ihany izany lalao marina. Tena misaotra anao tompo. So ihany fa manana namana mahafatra-po tokoa izaho. Tena misaotra ny senranga miaiky fahaizanseha zavatra namakilohana mandritra ny andro maromaro ty. To vitanse tao anatin'ny indraim-pimaso. So ihany fa mbola be dia be
tsy mitsy mahalala anio fanafody io. Izany fa raha tsy izany angamba afaka manao mpamosavy malemy daholo zay metsara velatsy rehetra. Tokony hamoaka biby miafina momba ny fanafody io ny tompon'andraikitra ambony mba tsy hisy vahoaka alalan'io afa-tsy ny dokotera. Zay fa misaotra rangaha. Obleko ny karamanse rapitso fa tena mendrika an'izany tokoa ise mazotoa dia tahin Jesosy hatrany hatrany. Zay fa aleo amin'izay aloha hitady an'ireto karazana fanafody reto ao amin'ny labo ao. Totra maheno anaty rampazavazabe ao amin'ny garazy zazany marina. Ako hoe jereko vetivety eo. Izavy izany olona vazavazana eo izany. Tao olona mbola tsy fahitako taty amin'ny hotely mihitsy hatreto izy. Maninona tsara hoe olo sy niavo? Andriamanitra manofezany zany sa maninona e? Fa iza marina ary nady raha ty e. Hitako moa tsy ao ansambrany aby izy da. Aleo mihitsy aloha any amin'ny sataka. Raha marina daholo ny resaka riko ny fanaovany teo dia tena nidirana anganina izany ny akoana sakafy e. Noho sy tia marina. Anakaiza taty amin'ny efitrano koa ary iny e. Tao lalao rery no ata. Dia ho sanatria koa ve ka tsia. Aleo marina aloha jereko any amin'ny efitrano nady raha any izy sao dia natoro tany. Bahalavitra kosa ny alehandro izany ka. Sao dia tokony anatona akaikikaiky ihany ary aloha tsika e. Tsy ho hita trasy eo mantsy ireo raha mivily tapika eo. Normal zao ka. Raha manakaiky loatra antsika dia sao araka andreo ety fiarahamamy ty. Mino aho manko fa efa anteny tamindreo izay mama hoe tsy hita amin'ny fiara. Ary tokoa misy iny ka fa haiko amin'izay ny toerana alehan ireny. Ka dia hanivaka avy hatrany amin'izay tsika tonga alohandreo any. Fa tena azondrihatiko avy aloha ilay toerana e. Endre misy lalana manivaka ty fa tsy tonga ny kamion fotsiny dia tsy maintsy mihodina be zareo. Sao dia tetika mandrika analo ndry rotsy fa sipamailiny aty efa vonona tsara mihitsy io. Tsy matahotra ndry velively na dia mody hoentindry aty amin'ny toeran-kafa aza. Ataovy moa fa ataoko malalana ianarako amin'izay ndry andro any. Miandry andry tsaratsara mihitsy io. Ka raha tsy vendrana ako iny fahatany hoe tena nampianandry ioko. Iza mahalala na madamy nady raha indray no nandefa ndry aty io dia mody hoe hanampy anaka nefa amandrika any tena tanjona. Satria nahare hoe votsitra dia mitady lalana aminganana anandray. Raha ny atezerako no ampoarina efa nikendakendako avy aty aoriana io tenda kelindry io. Fa mila mahita ny avo aloha vao amely andry amin'izay. Ary aleo aloha mody anontaniana ihany. Ono ary rotsy mba te anontany kely andry aho. Inona ny antony hanampindrianay tapaka tao indray? Satria tsy tiako faty ny avo. Tiako izy na dia aleo tsy tohizako tsony. Dia izay fotsiny ve no hanampindrianay? Fotsiny ve izany izy ndry? Resaka aina anie izany e. Sa tsy mampanina indrina dia ho faty azy ny avo. Tia teny ndry raha hoe ny ain'olo tindry ihany no tindry avotana. Mba efa nisaindry ve hoe efa firy izay ny aina nalatsaka ny renindry kanefa dia nijerijere ndry teny fotsiny. Tsy nisaina akory ndrina dia hoe antso polisy ara fa dia ndray tsy kombakomba tamo. Mba asa koa ny endry izany miteny ana ohatr'izany e. Mbola manarary oatra miteny ihany aloha dia mbola misy ilaivindriana mandra-pahitana ny avo e. Fantatro fa tsisy rara indriana mihitsy saingy mbola mila nama ndriana votana ny avo. Ohatray io izy fa mangina tsy miteny tsoa fa mangano ny fotsiny maso.
Etiko izy ry matory ambony fandriana ry. Sata, mifoazy. Sata! Sata! Odry, ary tsy mety mifokoza ato izy marina. Fa natao nady raha inona tato koa ty. Izy aloha tsy hanono toka mihitsy. Andraso hoe misy fanafody atao paosiko ato, mamoolona tratrany drogy. Sao dia nasilo mena rana vavy drogy tato ary mivadin'olona. Vinona koa izany fofa izany. Saotra an'Andriamanitra fa mba drogy fotsiny aloha nataony anao fa tsy pozina avy hatrany. Maninona? Tonga aloha dia merina teo aingana aloha fa any an-dalana fanazava e. Mila miala aingana farazay aingana ato aloha tsika. Izany raha mba misy zavatra azoko mihitsy izay lazainareo marina. Hoay, ary kay ve izaho ty mbola tavela tato amin'ny efitrano nady raha e? Andriamanitra, toa izany tamin'ny makaty avy koa zareo marina. Zareo iza? Ary ao tsara fotsiny aloha ny teniko aloha ry Sata raha tsy teo faty a. Niverena indray aloha mody matory fa izaho afina atao ambany fandriana ato. Izay fotsiny aloha e. Fa maninona miafina ao ambany fandriana koa ty raha toko ty e? Dia hoe poziny drogy raha tsy teo faty oy tsisy azoko mihitsy. Fa ty Sata ty hoe tsy hay tenenina e. Matory fa aza lozana menimenina ao ambony fandriana fotsiny. Aina ty e. Atao misy olona maromaro tokoa izany tafiditra ty izany. Ary aleo marina aloha moa dia atory araka ny tenin'ny radoko fa sao dia olon-draty tafiditra izany. Ndraso aloha ianjo an'ilay ferdinao ndozy indray aloha sao dia mba efa hitaindry ihany kala olo kely. Allô? Vous l'avez eu? Ty mbola tsy hitandry zareo ihany izy. Aleo tsy afaka miandry andro tsony redinao fa asavy miandry arabe mibany sasany fa sao dia efa mba tody aty kosa ary ilay kiala aminy. Tonga dia ho didino daholo mihitsy ny lalana rehetra. Hatrany anaty alina fa tsy te ahita hoe ho tonga ny amin'ny polisy any iny dia mba arao amin'ny GPS ny fiarako iny fa mino aho hoe rotsiny nakan'izay. Tsy haiko hoe nandositra izy iny. Ny ambiny manaraka namaka ny amin'ny toerana nametrahany zareo any avo. Avy any voamboatsika momba ny ty Sata ty sy ilay dokotera ao. Aleo aloha zareo atory mandra-pilamina ny zavatra rehetra any. Fa laloatsy alefa fa anahy iny izay fa taraiky ndraso aloha aka ny karama nyreto amin'izay ty redinao ny volany zareo zarazarao amin'izay any dia aleo samy mamonjy ny asany aingana avy eo za tonga dia hidina hiresaka amin'ny patron be. Sata hoa, inona ary ty manao sarivongany ty e? Efa lasa namidindreo any hono ny avo. Tafatsoaka ho ny olo fa tsy hay hoe nakaiza na nakaiza. Tsy fantatra na maty na velona. Paralysé ho ny lalao satria voapoziny. Fataiza foana ary za tamin'izany e. Tsy naharaka na inona mihitsy ny za zany e. Moramora ihany Sata fa sao misy maheno eo fa inona daholo koa ary zao e. Ny ankonako marina. Mety nelo Sata. Fa tsy havitana zavatra mihitsy le manao an'izao andalo za io hitady an'itony fanafody tony dia hitsaboana aingana amin'ny vadinao. Avy antsika vao mandeha manavitra ny zanakao. Nady raha tena tsy napoziko marina. Ory Sata, malako tsy te hanavitra lalao sy ny avy anao ty e. Andao ary. Itra hazo kely efa ratsiratsy ilay toerana. Aleo atsany eto ambadika ty vady be ty eto ny fiara dia amin'izay tsy tazana. Dina amin'izay ary aleo tsy anakaiky be andro sao mamely tapika eo ty. Hitandry izany fa mbola tsy tonga zareo ary andahoaingana avy dia hiditra meloha ao tsika. Fa manina amin'izay tonga dia afaka mamafatorany avy tsika e. Ho sarotra amintsika ny hiditra ho akan'ny avy raha ry zareo indray ny tafiditra aloha ao. Mba ny voahanao sisa avy eo ny heverina. Andao amin'izay tsy
tsisy mpiambina ve osindry ao anatiny ao? Toerana azo ireo antoka hoe tsisy pahita io dia tsisy andany andro iambina an'io izany io. Malaky fa mpamoeany zareo. Maimba ny ato izany sady malody be. Dia aiza izao ny toerana mba hiafonantsika amin'izao pampangona be izao rotsy Sisy afa-tsy seza io fotsiny anino ato marina tsy ho raisy-potsiny eto tsika raha vao miditra eo zareo. Mbola misy hevitra iray ato ambany ato fa areo fotsiny izay alehako dia ainga andrifa sao tamy ao zareo mitandrema tsara rehefa midina amin'ny tohatra ato fa somary teritery ato izay fa tafidina midina amin'izay ndry ka maizina koa ary atoko izay vefa nampiretiko ny jiro midina malaika amin'izay tafidina tamin'ilay tohatra mampafahany iny ihany marina. Andriamanitro toa feno olona be dia be migadra sy mivatotra ato. Ina ary tiry ampangina nareo fa tratra tiantsika oetsy vetivety hita toerana efona aza mananareo any efa ny andalana anao polisy anao izay vitana eto ihany izay mandra-pa fa aza mitavatabatsonareo fa manjary mora fantatra hoe misy olona hafa tafiditra ato. Iola avy aty amin'izay zay rotsy aizy ndry izany ty apitrako ty reny tanako ave dia malaky ndry ve fa zareo zato tamin'izany eny tokoa nikisana kely aloha ndry fa tsy tafiditra tsara nahazo plasy tsara zay ok dia tsy maintsy manala kiraro tsika avy eo rehefa amany avy fa manengy be le kiraro ok fa sao dia tokony sainina teny ety am-boalohany amin'izay ny fomba hivoahantsika ato rehefa azotsika ny avo vao nahita hevitra mihitsy ato eo nahita an'ireto olona mikatra be dia be reto inona ny hevitra hitandry zareo nasaina mivoaka mialoha dia rehefa raikitra ny rotakandreo dia izay tsika vao mivoaka tsy moramora amin'izay tsisy maharaka izany hoe zareo ireo indray izany no atao fitaovana anafianana antsika izay indrindra ohatran'ireny le milalao jeu d'échec reny ihany mpiao majinika aloha no alefa voalohany rotsy dia raha sanatria mampiasa basy ry zareo mpiambina amin'izany dia ahoana ka tsy ho tapitra matimaty avokoa ve zareo aza mba tia tena ohatran'izany ao andry fa mba tsy njovy ihany ny ainy hafa ka mahita solution hafa ankoatran'izay ary ve ndry aleoko lavitra raha miandry polisy eto rotsy toy izay anao sorona ny hafa polisy tsy fantatra hoe oviana vao tonga amin'ny efatra maraina inge raha ela indrindra ny tamy eo le patron be antsoina hoe monsieur Drorazay aka ny avy eo za hoe fa mitelo latsaka tsisy adikevitra ntsony izany fa mangina amin'izay efa zany mijanona tokotany izao le camion Andriamanitro mifona amin'ny zavatra rehetra tsy mety atao anay mamindra fo aminay re manetra efen'ny adinay ianao dia raha sitrakao dia engana izahay ireo mba ho tafavoaka soma tsara daholo aza vela isy ho faty mibalako amen zay fa efa azoko daholo reto fanafody reto ry sata anafangaran'reto sisa dia omena lalao amin'izay dia tena mino zato isan-jato ve ianao fa asitrana avadika io le namako nanorany ity ny tena atokisako tsy salasalana ny fahaizany andao amin'izay ary aloha tsika monjy lalao any ambony odry ary ataonao inona iny atsy fanaovana opération iny ry sata tsy mila nina ny atsika le kalanady raha iny tiako anaovana opération ry dokotera dia efa kiniko aminao izany ny aimbadiko fa za kosa tsy maintsy andeha hitady anjanako sao mantsy aniny maninina any izy izany tsy hiteny eo nefa iny rehefa ampijaliana amin'ity ry sata aza diso epobe ohatran'ino aloha lasa manaonao fony eo andeha aloha sika navitra ny aimbadinao efa ny antsy polisy ne za aleo anay samy manaonao foana ny sehatra ry dokotera ny polisinao zany rehefa vita foana ny filma vao tonga izy sarobidy dia sarobidy ny ainjanako ary mba ianao andehanako fa aza tazominao ny tanako ory sata mety ny olona anao fa efa misy mpiambina ne ao tena laza ihany izy marina mahavitanana zany raha olona tena ohatra mifolaka tapika teo mihitsy marina ny tanako nakivika ny teo ampire imbe fo kelinao iny aleo aingana aloha amin'ny fanafody allalao dia
dia afina ny anatinatiny ihany izay mandrapatonga amin'ny pôlisy. Tsy mahavita manao commando izany, mamonjy olona no haiko atao fa tsy mamono olona. Aiza foana koa ary le tsy vaniny ireny no mbola tsy tafaverina ihany. Zay ve dia mbola tsisy tandreo ihany na olona le fiarako e. Tena taraiky eto marina. Ndraso aloha ireny atsoko mihitsy fa sady efa tsy mahavita ninninino ny tony mbola tsy mandray antso ihany koa. Ataoko mamay tsara teny isany avy eo. Mahatsiravina tsy. Ohatra ary fanakaiza teto marina kosa tateo. Efa mifo ve? Dia aiza? Andraso hoe? Tô tena tsy ato amin'ny chambre ko atsomy mihitsy. Aleo jereko ato amin'ny enregistrement ato izay nataony tato ka. Aleo avansena kely fa eto amin'ny sataleny fony tiako ho fantatra. Ohatra andraso koa hoe tô ohatran'ny nahita ny dokotera niditra tato amin'ny chambre kokoa ato eo. Aleo averina kely dia atao milamina amin'izay. Ndrekako aika ny foaziny lera dokotato ty sata. Dia raha azoko tsara zany dia eno zareo tato daholo ny resaka amin'ny fanaovana itato. Loza ray, loza roa, loza folo. Tsisy fika tsony ty fa aleo andefasana mesazy aingana amin'izay ry zalahy. Tsy maintsy miverina ty zao dia zao ihany aka ny sata ty. Tsy misy atakandro tsony. Zay fa lasa ny mesazy. Ary aleo pipena mba ho hitan'ny zareo ilay mesazy. Ary aleo hoe alefa daholo ny kamera jerena. Jereko hoe nakaiza izy rola reny. Io ilay dokotera tsy vaniny ty. Ao amin'ny chambre lalao misy azy. Ary ino izany atao amin'izany? Ohatra ny hoe manamboatra fanafody izany. Ary izy tsy miabandona. Dia horeraka eo ianao hoe afaka minitra vitsy ianao dia aheno azy hitaraina amin'izay alohan'ny hahafaty azy. Satria manomboka mona azy amin'izay ilay poziny. Ary sata mba nakaiza e. Hoe marina. Tô tamin'ny makaty. Sady mitondra zava-maranitra ne izy izany. Lety ahita raharaha eto androany. Inona ny ataoko? Tsy avoatoatra ny lehilahy matanjaka be lava ranjanana be io a. Andraso aloha vonoko ny jiro. Zay. Dia aloha zay avy ny akaiky ny varavarana eto. Dia raha vao tafiditra eo izy dia voakaingana dia tiako ato izy. Aleo aloha moa dia anao malala fomba fa raha voany eo amin'izay io trano io, tonga dia ataoko malala amin'izay io androany. Nadra o, mbo avoay e, sata ihany ty. Nadra. Otry, tô tsisy mamaly. Mbola tsy ao ihany ve izy teo e? Sa hiditra tsokosoko ato hiandro ny fiverenany ato? Andeha izay no atao. Tonga dia tapoako iny raha vao tonga eo. Ary aleo avy hatrany dia hiditra. Atao maizina be koa ato zaniko. Kay! Izy iny! Avy aty! Tena voasaotra ny tongotra dia nenjera. Tena rapidy ty. Kay ianao tady aminy fa tsy te handray vahiny tsy makaiza eo ianao e. Andraso aloha ianao sady taritoka amin'ny tongotra ao ihany no avy jiro Maharaha taritiny ty le tsy vanity. Andraso fa eziko ty talonako ty.
tely vototongotra maranitra ty mihitsy ny kendreko ny masony avy eo. Zay ahay mba mazava. Iny ary ny ty. Kely ty masoko. Nga tsy tadidinao ary nady raha fa efa nanao formation militaire koa nge za. Aiko tsara raha ny manipy-antsy lavidavitra zany. Na lasa lavitra azy ianao. Ary marenina teo ty fa tsy ampiafirina nanaovany ty ambadika nefa zao e. Ary nakaizy ny avo. Aiza. Fa iny ty mahazo anao sata. De vitanao tokoa hoe manao azao e. Ahoana nady raha. Za zao no tokony tenenao an'izany. Tena tsy haiko tsony e. Aiza zao ny zanako. Aiza hoa. Saza tokony tsy eto ambonin'ny tany ny sata. Raha za ihany nalainao vady hatry ny ela dia avadika volany sahaza azy e. Maninona? Zany e. Mahafinaritra tokoa ilay manao saka manafika io fa saingindrisy fa nysoparanao sahady ilay fafinaretako. Misaotra ihany aloha tamin'ireny oroka mamy farany ireny na zany azy. Ty tena marary saina mihitsy. Ela be zany fa kian-dako ty androany. Ataoko maty mihitsy raha tsy mbola miteny io. Aiza hoany miavo. Ao fa teneniko e. Ka miteneny. Ka zay afaka teny raha kendrenao. Mitenena amin'izay. Aiza hoany avo a. Tsy teny. Aiza hoany avo. Tsy teny ihany a. Aiza avo. Ka iza ty eto akaikiny ty vaso ty fa alotra dia vakiko amin'ity ny lohany. Alalota avo ty sesy ty ny atony. Tsy mahavady azy any le devoly vavy a. Mariko amin'izay ty any io. Ary tony alina sady koa ty. Avy aty. Aiza avo. Aiza hoany avo a. Tena mahavita mamono vehivavy tokoa ve ianao ty sady e. Amiko tsy vehivavy ianao fa devoly e. Aiza hoa. Mbola inona ihany no mampime an'ity. Satria efa tonga tao aoriananao tao ny akamako ry sata fa saingy tsy hitanao. Ampy anao tsara zay. Ary tolozanareo mitserijery ahy eto fotsiny fa tsy lozanareo manampy ana mialina e. Ay. Ary maninona moa nareo zao vao tonga e. Tena olona tsisy antony mihitsy reto. Jere simba mihitsy verangany tsara tareko marina. Jere koa nge ty ranjoko nanaovany azy e. So ihany ahy fa tsy de lalina ilay tsatokatsy. Ary efa hitanareo ve le fiara. Maninona ary nareo raha mba miteny hoe efa tsy hoe manolotra n'ity tablety fotsiny. Sa moana. Mahatsiravina tsy. Oay. Ary toa any amin'ilay toerana hitondrana ny hava nge zany hitondrany loatry ny fiarako zany. Maninona koa ilay kiala tsitsina kely io. Ty. So koa ary ty dia mba hanimba zavatra fa leo hoany aingana. Efa nahita fiara hafa anganareo. Dia ny loha fotsiny koa ty ny ahetsiketsika. Andao no monisany a. Ndao e. Jesosy malalo, maninona ary mbola tsy mihetsika teo ialina lao e. Efa nisy atsasakadiny teo anefa nisy nomena fanafody. Sa ve ka nisy tsy nety ny kompozisio nataoko tamin'ireto fanafody nampangariko reto sanatria. Dia inona reo nataoko hoe tsy afaka hobadako izy sy dia afiny izay satria tsy afaka mialana ny reto siroma sy oksizena sy mifirongony reto. Fa reto ny tanany eny raha mbola tsy mifoha izy. Andriamanitra dia sanatria ve ka nahadalahy zany ary sata izy. Afaka ho aizantsony koa nefa e. Zany
Izany efa miditra ao ambony izany zareo reny eny tokoa fa hoaizindry andeha itsika andreo any fotsiny ombeko sy ny alendry rehefa ny avy sisa navelandreo ao ambony ao. Tena maiky an'ity rotsy ity mihitsy ka izany izy raha mba matahotra mihitsy. Oay, io izy fa mikopakopa tanana aleo anatina azy eny eny ana izany. Efa ny avy rehetra isanao fa efa nivoaka ny atokotany any daholo zareo. Andriamanitra ny avy ve io fatorandreo ambony seza io toa maratra be izy andray kosa. Moramora fa mivazany ka tsy lava orina ihany fa lava sofina koa ka zao anaovandreo azy zao kosa ve ozindry mba rariny ka tena lasa menamena tanteraka mihitsy ilay chemise fotsifotsy teo. Za koa aloha tsy manaiky an'izao tsy maintsy ataoko sy rahasoana baso veo dia tifiriko any daholo rehefa tafiditra somatsara ao anaty fiary ny hafa. Fa ndry verotsy adala mamono olona zareo dia mba hamono olona koa ndry ngandry te hitovy amin'ireo. Mareny endry fa tsy aferandry izany izany ataontsika dia no tsara fa taraiky antsika miara-mamohan'ny afitsika sindry dia rehefa voavata olona fatorana dia miverina midina ty vetivety amohan'ireto olona reto avy eo dia zareo no asena miazakazaka mivoaka mialoha. Ataoko angamba fa mazava tsara amindry izay ie ary andao hiakatra aingany. Niavo niavo tonga dia voay fotsiny aloha fatorany amin'ny tongolo rola ny anaty manodidina vatanytiano ataoko voalohany. Okey ary mba kingakinga fa izay tsika voafaty tokoa raha sanatria ka miditra tapika zareo. Efa vita ty tanandray zao mivako vita kotsiny aleo tonga izany dia hidina ampimanandreo ambany ao rehefa voavandry manontolo koa ny tanany avy dia foazy amin'izay izy voaray azony tokoa maninona marina moa raha tsy hoe miazakazaka mandositra fotsiny zareo fa aposiantsika mihitsy ady amin'ireo mpiambin'ireo rotsy tsy hitako izay olana amin'izany 30 eo eke zareo 30 contre mpiambina kely anakefatra ve dia tsy horesy ve zareo mpiambina sady mba asure kokoa amin'izay sécurité atsika amin'izay moa dia afaka mitifitra etsy-serotsony zareo amin'izay fa sahiry izay ataondry ihany izay efa hidina amin'izay niavo niavo mifoaza moa niavo jesosy malalo mba foazy re niavo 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 mba mifoaza satranao andriamanitra ndry ve io endry niavo sandrindry ty akanao aty izany avo efa niantso polisy koa izay ndray izany hafaleko rioly tafavoaka atao ihany ndry marina tsy mampaninina ndrivy alohany misina raha vetivety eto atratrako fa tia mihena be andry tsy maninona re eo ary misaotra anao Jesosy eo oay fiza daholo reto olona be dia be afy niakatra ty reto olona angadran'ireo tao daholo ireo dia hoavoakantsika miaraka amintsika koa zany ve kosako ary toa io koa rotsy manahoany ny avo tantara lavabe ny amin'izany ry ny afo fa tantaraiko aminao ny antsipriany rehefa tavavoaka tsomatsaritsika tsy misy tokony hampanahanao fotsiny ny aminy fa manampy atsika izy ry oly dia raha mba fandrika izao dia ahoana ndriny teo efa tafatsoky dia raha irotsy no ny raha andreo amandrika andry dia nitarika andriaka ty amin'izareo dia ahoana ka ny avo tsy matoky an'io tsony ary oly dia za atokisany fantatro izay ataoko matoky azy matoa manaiky niaraka taminy tokony andeha amin'izay atsika fa sao tame foana akory mamasina ekipa dia vao maira raha be etony atsika ao ny avy miankina aminay roa vavy dia matoky ireo ianao fa tena hanampy anareo no ataoko aty fa tsy hamandrika anareo izany ray fotsiny dia ampy aleo ioly ihany no ekinako za koa tsy dia hoe malembe manahoana fa mbola afaka mandeha tsara ka sao nde dia mavesatra be raha iolo rery no iankinanao tsy tambesatra be aminy afa mbola afaka mandeha tsara ho aza ozy taminao teo fa vitako rery rotsy nitazona ny avo dia andao amin'izay fa taraiky tsika andray
tena tsy tia atsoa ny avy marina. Eny ary reto vahoaka kely reto koa asa mba dotiny riva makahanao valifaty amin'ireo mpiambinareo koa. Zaho ary zareo mandra-pahanisako telo dia miara mivoaka daholo nareo rehetra sady miorakoraka be daholo mba hampiroro andreo ao. Dia avy hatrany tonga dia alatako dia mbola tsy voana mipasindreo. Raha manaraka an'izay toromarikako izay daholo nareo dia ho tafavoaka daholo tsika. Zareo telo eo fotsiny. Ao, isa, roa, telo. Ao tonga dia andao amin'izay koa tsika ny azo fiolo mba anaraka andreo aty atina tiana. Ainga. Courage ny avao. Kely sy dia tongotsika. Efa isy-mbady kitsivady be itsy ilay fiaraventsika. Na zany aza moramora ihany ry olo fa somary misy folaka kely any anaty roaliko any aza taritina mafy be loatra. Azafady ary. Efa io ilay fiara. Andraso aloha. Fa misy? Ka aloha hijanona kely eto amin'ity vato be tiatra. Tsy aleo ve any anaty fiara vao maka ina ary ny afo tsy maty kilolo ny fiaranao rotsy ohatrany natazana olona atao anaty fiaranao tao aty io. Sady mino koa zao fa fika indrindray izao nanao sorona ny any sasa no fanavotanatsika io. Jerentsika tafavoaka soma tsara dia zareo reto sahirana miady sady sasany aza efa maty voamibala mihitsy. Ka tsisy fikako ohatran'izay kosa ngery ny afo dia niombokevitra taminy tokoa ve ndriry oly. Tsiry ny avo efa niteny azy foana fa tena tsy leo dohika mihitsy izy. Ry zanam-poziko toy izao izy ity dia naleoko ihany ny andro pôlisy. Ka ny pôlisy tsy hoe amin'ny firy vao tonga. Monsieur Droala sy mama koa efa kely izay sisany dia ho tany eo ihany. Maninona tsara hoe oty? Pôlisy hoe? Mama fa tindrity ve fa tena vadikondana mihitsy? Dia tena sahandrito koa ve namaty ahy? Ahoana koa mbola nahitanareo anay Sa dia heverina velona avy any tsy mahalala natao hoe GPS. Io zalahy to dia amboary isy ireo. Oele ty kely atao rinanay tato efa nisy vazaha be anankiefatra koa. Mais qu'est-ce que vous attendez? Dans la voiture tout de suite. Ah là là. Allô? Tonga dia teneny Monsieur Douboara hoe eny amin'ilay tendrombohitra falehantsika indray hoe ny fotoanantsika ry Edinao. Rotaka be ilay satỳ maty aby ry zalata teny sady tafavoaka tao daholo ny gadra rehetra. Moa koa izy pôlisy ho tamin'izany koa ny atyko. Fahaza tenenina anazy hoe izy pôlisy ho avy tena manjary tsy mety ho tonga eo mihitsy koa izy. Zay iza moa fa tsy reto zarazadala reto ihany no seho be lotato efa tsisy fiketsony amin'ireo gadra be dia be tafatsoko ireo fa ary ny avy kosa tsy avelako moramora eo izany. Zay zalahy fa indray fotoana. Marary be lohako marina. Ry lanitra lalao andray kosa dia tena nisy roa le tsy matahotrody re mihitsy marina le esero maseoko izay zeny nambana tao tamin'ny tanany lalao mba hiazona ny ainy. Lalao andray lalao dia olona tao ihany ianao marina misosa Jesosy eo. Aza dia fihinana mafy be ohatr'izany ray ary Josoa. Azafady ary fa loatra fa tena tsy nampozika fotsiny za tianao tsinona koa. Aza dia miarina mafy be loatra dia aza mbola mitsangana fa lelo mipetraka ihany. Mety hany ka izany le fanafotonyeko anao saingy ela mpiasa fotsiny. Fa maninona ataona kamion tsika izany dia fa maninona tiako ianao ry Josoa. Nkamo ianao tsy tany Antsirabe foana. Aiza daholo ny vady aman-janako teo dia fananinona ny narary. Aleo aloha azavako aminao tsikelikely daholo izany fa inona daholo no mitadidinao farany? Tadidiko? Ie. Inona tokoa moa no mba tadidiko farany? Efa tadidiana kely aloha
tamin'izay satany famanontany-dosoka fa inona koa dia avy eo maizina tampoka tamiko ny tany aman-danitra. ie safotra ianao tamin'izany dia miatsana sapa hitsabanao dia izany no miatony natonga mitatika. Ay ve fa ohatra nisy fotoana koa natadidy hoe na tsy ary tena ry naharianareo avokoa saingy tsy afaka nitsika mihitsy, ohatrany hoe efa maty izany daholo ny vatako fa navesatra be ohatrany vato reny mihitsy, tsy haina hetsika ny serovoako sy ny sofiko ihany sisa amin'ny asa. eo indrindritsika izao aleo avy dia madamy nadirano tantarako manaraka eto fa izy ny natonga an'izany ary izy koa no atony natonga antsika ato anaty kamio sady natonga ireo vady aman-janaka tsy hita. Tsisy hita ary nadira ahoana? Marina raha mba misy azoko izay lazainao ry tsoso ka vao hitantara rena lalao fa mitiny tsara ianao elo izao le izy. Zay indray le aretina andofa manaikitra be ohatran'inona isak'izay mahasiarisaina izao. Dia mbola tratrandray fiarangazany izay efa tiany entina anaty katikatira farafasiana bagasy ity indray nefa izany izay tena lasa ireo fiara tsy fitiny marina. Aiza izy roa vavy, aiza olo zorotsy, io mbola tsy mahatsiary teno ihany koa zareo. Oe aleo aloha tsy atao fantatra ireo vazareo aho hoe efa mifo. Dia inona indray ary lanitra no ataoko hoe tsy mety miampandonana mihitsy reto fa mizizo akitsirano anay izao fotsiny. Za koa dia anohitra hatramin'ny farany fa tsisy anaiky azy moa reto izany fotsiny. Ary dada avy eo azy mba nanahoana any mba efa fantany ve hoe tsy ao amin'ny hotely tsony izay. Atao foana aloha izay atafavoaka eto avy eo vao mieritreritra ny zandray aman-dreny an'izany indray. Bandefatra indray izany no miandry anay telo da eto sady amin'izay mitondra basy avy. Ny tombony fotsiny izao dia tsisy mifatotra izahay, mety tsy mahita tady amatorana any angamba. Tia basy tanany vazany petraka akaiko ty aloha raha anganika ndraiky voalohany dia avy eo hiezaka hitifitra nisy telona ambiny avy eo alohan'ny hitifirandreo anahy. Zay rangano atao tsy hijanona tsony kosa raha tsy efa mibata fandresena amin'izay. Efa nomeny tompo hery vaovao indray aho izany. Ny resaka raha pitete fotsiny atao tsara. Tia izy raha teo mbola varim-bariana fa aleo tonga dia teriko amin'izao. Hitany kosa mipopasy anariana an'izany. Zay fa latsaka daholo ny ro no sisa tavela. Raha pida ihany aka sady mba mahatsara maefa mavana ery izany sady rehetra izy ketsy samy tifitra tsara kory fa matahotra ny avoana manjary tsy mahazo vola-be raha maty ve sady ohatrany tsy kapokandreo mihitsy ilay miady ambony fiara fa aleo izany oboka voalohany. Andre iako io mitazako amin'ilay troviseur io ny avy miady ao afara ao ty tena mavo ty zazy ty. Aleo aviliviko ty fiara ty fa tsy oaile ty zay mitratra fosaka ny injery izy. Andriamanitra, inona daholo ny zavatra tantarainao izany Joshua? Ohatrany hoe mitantarangano izany ianao. Izaho ihany manompona ihany ny ahihany.
alohan'ny tiranao tao amin'ilay hoteliny tatabe. Jesosy, aiza re zao izay ny fady aman-janako hoe mampio re azahay ny talao ahy Jesosy. Ao zay ry lalao talemiany ny fihetseham-ponao sanatria anaraka ny atako kokoa sanatadinao tsy mila nio ary tosoa ny fady aman-janako izao no ilay kapitolo lalao mikorotana koa marina zany eo akile ety Wai, Sata. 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 Etsy aloha fe mahasam'ny vadiko izany. Arabaina tsy maty voa malaina. Misaotra Sata. Dia ianao koa arabaina tsy maty voa malaina. Misaotra ilay saladoka. Latsena angamba dia tsy haiko tsony izay hafanan'ilay vadiko maro. Tsisy isaorana zany Sata. Efa fombako teny amin'ny lycée mihitsy no miara-ny lalao foana. Arika ianao tao ihany. Ie. Atorana tao ambadika io bidon mangamanga be anankilahy eo ateo dia tsy hitanareo angamba. Ohatrany mahay amin'ny feon'ny pobasy aho. Ento koa, za koa naheno teo. Zay no nahataitra. Ka ivenareo koa samy naheno daholo teo e. Dia noveriko fa zarery. Sady mbola tsentsentsen'ilay angan'ity Josoa ty teo koa teo. Ny fonankilalao toerana piditra angano anareo ankona koa noho ny adalako ihany nahatonga an'izao. Dia ino izany izao no atao? Aizy ny MCO amin'izao fotoana izao? Andriamanitra fa misy inona ry dokotera? Tena io miady rery ambony 4 reo marina ny aby reto aiza hoe jereko izany? Eto amin'ity lavaka kely ety no mijery dia eo amin'ny 4 alohantsika io izy miady amin'ny vazaha io. Ahoana ry Sata? Tena niavy tokoa ry lalao. Andriamanitra eo? Tena avy tamindreo ilay vasy mivoaka teo angambany. Miady rery marina ilay zanako. Inona re no ataoko Tsy maintsy mivoaka tanatin'ity camion be ity izany voalohany. Ty misy loana vaton-geza be dokotera. Aleo batantsika isanao ty dia atodintsika mafy amin'ity varavaran'ity camion ity. Aiza tsy sokatra manta be eo ty e. Dia ahoana nefa ny avy eo? Zay ihany mandeha niakatra any ambony tafo any dia hitsambikiny eo ambonin'ilay 4x4. Ataoko maivan'ireo vazaha reo androany. Sira ve ianao Sata fa vitanao zany rehetra izany? Riska be ne izany raha mianjera amin'izany dia tena ratsy be. Ty camion ty sy 4x4 reo koa tsy mifanalavitra be raha teo. Nareo aloha mijanona eto foana e. Miandry anay. Matoky anao ary dokotera fa hiaro amin'ny vadiko eto foana ianao raha sanatria misy sampona eto. Zaho mantsy tsy maintsy hanampy any zanako ary. Mahazo matoky ianao. Ao aloha ny mba mikisaka kely etsy fotsiny ianao fa ny mba n'ity varavaran'ity amin'izay zay Eo ary. Vonona. Ie. Isa, roa, te. Izany koa fa mitady vaoaka akory sady izany. Reto tena mafy mbo mianakavy mihitsy. Ny olona sasankidina pena izany dia mivoretaka sy mitomany fotsiny fa tsy mahavita ninina fa reto. Dia izany koa ve nefa dia tsy mba eno redinao ao e. Alô? Zavatra maneno be anariana an'izany ve dia tsy mba henonareo e? Zavatra mafy be izany ve dia tsy hivoana efa rany e? Aza vela manao an'izany mihitsy zareo e. Misavilivily foana mandrapatonga antsika fa efa kely sisa. Kay, maty atongotro marina. Tena zafady ry Sata fa vatsy lelona. Tsara ilay kilibra tsy nefa be ilay camion. Okey. Tsy maninona io. Lalao. Mijery eto fotsiny aka. Makasy izy indray dia tazoma zavatra. Avereno indray dokotera. Tsy ataontsika sakana amoahana ity varavaran ity zany. Lasindray ary. Isa. Roa. Telo.
Akorazy patera. Kely tsisy. Ia mamako kapepo izy io. Aleloha izy folaky. Vetivety fotsy anakizy ndraika. Why? Enonareo izy na? Ie, ao baka amin'ny polisy. Ie, tena izy mihitsy zany. Misaotra tompo. Tena anaikitra ny pobasy marina. Ilay zanako sana. Zanako Aza mihetsika ndre. Tsy maninona io. Any aloha be any izy. Sady izy aho zao manao komando be mihitsiko. Aza matahotra ndre. Elaela aretolondratsy rapo anekidisy. Fa tsy ataoko ny renina fotsy fa efa manomboka resy koa ingany avy io. Fa andao aingana ary be lera vahatya. Aingana ary. Isa. Roa. Telo. Izay va mivoy any. dia andeha hivoaka amin'izany pobatsy lavareny be zafa ianao sa? Aza tatra reo hitandro tsara any tsy afaka jerijero fotsiny tsikako fa tsy maintsy mandeha manampy amin'ny any. Eny ary tany Jesosy dia azy manao an'io ka tena tsy mivao zay izy mivazaha zay dia manama finoana kely any io izy rahaoko fa andeha amin'izay Mailety matava boky sata dia mandeha miakatra eo ambony tafo io. Allô, zay ary ianareo efa tava voky sata. Hoany ray aminareo amin'ny devoa ifanena amin'ny ao. Ainga ianareo. Otry? Teo mahita lalao tsikilo avy eo amin'ny varavarana amin'ny vakiny zareo koa za. Fa angany etin'ny zareo lalao? Sa avelony io? Nentinareo ihany nga lalao teo? Maninona tsara? Na reo reto tena tsy mahazo resaka mihitsy. Efa hoetina ho ahy izy. Rety sitran'ilay dokotera tsy valahara tao ihany ka izy tiako. Kay, fa izy zany? Andekaka? Iony? Ary fa inona koa re zany popatsy be zany reto andro? Tsisy atahorana re zany fa any aoriana be ahy zany tonga ny polisy. Zany ve? Zany hoe ihany fa tsy hitandringa io ny avy io. Tena io mijaly mafy indray ny avy tambaran'izy olahy. Ka aloha fa mbola manao sakodim-panina be mizaha saiko izany mary. Ny ray mitazona azy dia ny ray mamely azy foana. Inona ny atao? Tsy anaiky an'izao kosa fa aleo tambarantsika ankory eo. Io ray mamelively be azy io ny atsika. Mihina fa ho vitany avy miady amin'ny anankiray mitazona azy io. Andao ary reto misy korontanentana kely be dia be reto no anaty kapoantsika io raha io dia lohany foana ankendrena voalohany. Raikitra izany isa roa. Io fanasian'izy ro vavy le anankiray amana faible anaty eo. Efa afaka mamaly an'ity mitazona aty amin'izay kosa Deny tsy mety avotsitra ity marina fa be deny mafy be. Tsy afaka mikofoka mihitsy. Akivika koa fa izy ro vavy koa ry nanomboka vaovao fa aleo anaovana koa dia tête partenaire ty va. Zay ary aleo tonga dia asina tsy aky zany na mandra-batolo anazy dia nisy mbola fanina ny kotra tety teo. Zay ary aleo aingana amin'izay amonjy an'izy ro vavy etsy.
Zay fa nipitika ihany koa iny nampijaly vehivavy tsy vanina iny. Oe marina, tonga dia saminy antsapy aty atratrako daholo izy no vavy marina. Saika ratsy iny a. Mivelively be hoana koa moa ilay kamioka dia nanahira niakatra tateko. Soiany araha mba tsy mba-pevitra ireo daholo izy ireo. Ary aleo amin'izay no andady anatona an'ire alohanao izay. Oay, tena ireo mifamianareo izy dia mianada. Vita an'ilay boikely rery tato ihany kay ilay vazaha. Miavo a. Oay, ary tao dady ry. Dada. Tsy maninona anareo? Mbola mahavita ve ala raha makao amin'ny devant dia manajanona io katikaty ireo. Dia za najanona ty camion ty. Ie, ao fa ataoko e. Ohatra ary. Zay fa handeha ary ah. Dia mitandrema tsara. Ie, ianao koa. Allô? Ie, hitako koa rehefa tsy mahataitra intsony. Aiza no natao ilay grenady ireny? Aiza? Ie, efa hitako reto kaka. Nareo aza mitsahatra mitifitra foana dia misavilivily foana. Amin'izay ireo sahirana mitifitra ny pneu anareo. Ohatry ny pneu anareo mihitsy fa izany kendrendry zareo izany. Izay fa bonse. Hetrisa. Terin-jaka ny grenady ampiasao any amin'izay ilay fusil dia ataovina mifatony amin'ireny ilay polisy ireo fa mandrebely. Kay, maty asofika. Indray marina, tena aboaka ny rehetra bomba tsirairay marina rehetra fiaran'ny polisy rehetra. Tena avy amin'ny devant mihitsy izany. Tena injaka io mitifitra io. Aza tonga dia makana devant izany ianao ny avy fa maty any. Nga eto tsy mba misy basy tavela mihitsy tamin'ilay vazany ady taminao teo rehetra. Mba aveto fotsiny no vizenao aloha. Tena latsaka tamin'izao tany daholo ny basy e. Ty misy iray ty e. Aleo fa izany hoe tifitra ny njaka adynak io. Oe, njaka? Fa maninona ianao? Lety tena tsisy tsony koa ty marina. Tena vobe ny sorokana vanana dia ny andro ny koka e. Fa fitaiza koa ilay olona nitifitra teo e. Dray marina, ary toy ny avo, ary nakaiza tao daholo koa zalahy. Sa natrify ka resiny io tao daholo e. Mandreraka akora nga zany dia inandray ireny ataoko izany e. Fandry nga mahay mitifitra? Efa nampianary mamana ihany ka. Sady amin'izay tsy ako tsitsitsitsy mihitsy fa avy hatrany dia nataondriana avony andro ny maro. Ao aingana aloha najanona n'ity fiara ity. Mitandrema tsara fa mamanay nge ka. Aza matahotra indry fa tsy hamono azy ahy e. Zay fa lasa. Aza matahotra indry fa tsy mamono lazany azo ry lotsy ah. Mety hoe torany ao fotsiny mamanareo. Mamanay mihitsy aza no atahorako amono azy aoko. Mba lava koa rangaha ty camion ty Zay fa efa tadifiny devant ty amin'izay aho zao. Iza no hitirana voalohany ato? Tonga dia le chauffeur angaha sa ve le nitivitra tsiakijanonao io? Oay, io ary kay ny anankiray efa nivoaka dia niandry ato. Ahoana ny nahafantarany hoe tafavoaka tao manatona izany fa aleo rangaha anatina taona kely vomeko ty manamora ny asako. Amin'izay mba ray sisa no itivanao amin'ny devant ao. Ny chauffeur raha ty koa tsy atahorana fa mitana guidon dia tsy afaka nanampy azy. Lasa zao.
Oaio, kay koa mahay miady be ty raha misesata ty. Zay dia vita n'ilay vazaha iray teo. Ilay miveraka ny ambony camion veky tsy mahafaty a. Misy mahafaty misy tsy mahafaty fa arakaraka. Ary ty izy ty maro avy mba mahalala tokoa hoe zanany amiko nge zay. Ary laha sisa ankizy teo efa nidina ny tafo izy dia nahazo ny sisiny adroaty. Mety ilay nitivitra ao aloha angamba no asiany voalohany vao ilay chauffeur. Tsika sindry koa ty lozantsika mitazatazana fotsiny. Aleoko mba hitazatazana indray fa reraka zany a. Oay, izay fa nijanona ilay bobasy. Vita andra misesata tao koa ve ilay ray e? Ie, efa io miady amin'ny chauffeur io ary izy koa. Andriamanitra ô, voatosika izy dia mitady anjera aty avelany marina. Tanan'ilany sisa no mitazona varavara. Aleo naraka ny avy teo anay teny any avaingana ka. Sady mamanay mamono be mifetsy ratsy. Tsy tiako hiady rery ao amin'ny mama ao izy. Izay fa lasa zotsa. Dia vita indriva mianika fialy e? Vita ka. Andriamanitra ô, enganay mba tsy anjera raha misesata io. Jerena chauffeur mbola manao izay anjerany any. Ilay chauffeur ka tia ny anjera talohany ity. Tsara ho azy izay. Dia ahoana amin'izay nga zany atao andra misesata. Toa tsy mety tafiakatra mihitsy izy marina fa dia miraviravy eo fotsiny. Dia inona ireny ataoko e? Arina kaizy ny avy teo. Toa iroto sy olo ihany sisa mitazako tao aoriana tao. Dia tena sato ianao ty fa tonga hatraty amin'ny devant. Nahoana moa tsosa? Bokona anankiefatra be aza vitako ho maika fa ianao vehivavy malemy kely io. Ajanonengana ny fiainana tsy te ahita faisana amiko io. Zay tainao e. Tsy mahitsy any amin'ny monsieur Droit raha fatiny tilo ny fatratra. Inona ny ty? Za angena mamily aza dia mbola afaka miady. Tsy maka izy izany ny tanàna kely iny e. Nenao aza izao mitendrindra eo e. Mbola mivatanao tapana ambony any mitafiditra ty anaty fiara ty. Mbola mora foana niady aminao eto. Andrasy marina moa dia hikitra amin'izay fa tsy maintsy amely eo io. Avy eo iny tanàna mitady amely iny tonga dia filako raha vao tazoko eo. Andro soa izy e. Maty antarako marina. Tonga ty tonga ty. Basy ihany fa tsy mirara izay bola zany tsona. Oay. Tena tapa-kevitra hitifitra basy maty izy teo fa soa ihany fa nalaky vao viloko ny tanany dia avy hatrany dia notodako mafy tamin'ny voanao lohany. Aza hitako ary tia ka maty le paky be mihitsy izany andron'izany. Ifonako ry tompo raha namono olona fa tsy faneniko iny a. Lasalasa ho azy ny tanako teo fa korobaka be ary aleo ahiditra aingana hitan'izao. Zay tapapetraka tsara anaty fiara dia atao aiza ty ramatoa ty. Saika hoe tonga dia tsy any ivelan'ny fiara any dia izy fa na dia olon-dratsy azy izy dia aleo mba jana tsara foana ny vatamangatsika ny vaolombelona ihany izy. Na dia manao toetra biby aza. Ny tanakilany ny tana voalohany dia ny tanakilany misintona azy ho maty amin'ny doary fa ndraka malaky ary amin'ny familiana. Zay. Voaingana any ava. Oay, rotsy. Ao midiraingana fefa mivaky ny varavarana. Misaotra. Taika sy tota ty amary. Fandritivy adaly e. Maninona maka ty? Oay. Mama. Tena miala tsiny fa tsy fanahiniko. Mbola velo ty fatorana fotsiny. Anga. Zany ve tsy problema be raha mifotapika io. Eny e, ty raha teoko efa ajanoko amin'izay fa miandry ny lalana ny odikodrany ty fa sao raha tsy be ny ty. Aza mbola jana no fena fa mila pintatra nareo fa mitareverao. Izay tena naminoko tena nianika taty. Ahoana? Ita zanava ty ariana ty io fa io izy miraviravy amin'ny varavarana kamy amin'ny sokatra. Indray ny dada. Aleo marina enitra kely dia tapazana amin'ity fiara ty sanatria mianjera eo. Tandra efa misy apakazy iray eo ambany io ny any fa mivole amin'ny adroaty aloha. Zay ratsy raha voadona an'iny teo tsika. Ary dada, tsy voadona an'iny teo ve?
io tavela eo ambola sapakazo io izy mary ay e soa aza fa mba tavela teo ambony teo izy fa tsy avy hatrany dia ninjera be ary ambany camion vao may misy problème be hafa koa ny avo tsy chauffeur tsoa izany io camion io eny tokoa sady jereny le camion vao may makany amin'ny lalana tsy izy any amin'ilay misy antsana be no andehana za tsy hoe ty fiara ty fa hiakatra ao amin'ny camion aingana sarotra be nery ny avo miakatra amin'ny camion be io e tsisy afaka anao an'io fa tsy za rery e ny polisy isa tavela mbola taraiky any aorianany aby sady tsisy asodreo atao amin'ny fiarakelindreo iny e tsisy afa-tsy ny miakatra ao ihany ny vahaolana dia mitazona vaonao aingana ty aingana raiso hoe andro fa madika toerana eny ary andeha voaka amin'izay rehefa tafavoakera ngany avy dia tsy mpivavoaka any ivelany fiarana koa mamy efa manelingelona ka so sanatria mifetafio izy nefa ny avy ty mbola tsy tafiditra anaty camion akory kaility tavantona tamin'ity sapakazo ray ty koa marina ty tavely eto ay marary ny kiboko ay marina to ry tazako miezaka miakatra amboniny camion ry koa iny avo tsy riska be ve le zao le andriamanitra tsy misy mamely le camion dia tsy maintsy makao izy nefa lalaoso dokotera mbola ao maty ambatoko marina aloha aingana hitina ty ato aingana ka dia nakana an'izay fiaram-polisy tamin'izay zay fa tafidina eo polisy inkosy fa mbanyjanona ka eo mba eto anenjika an'iny camion iny ary misaotra atao hafahafa ny fandehan'izany camion izany ohatra hoe tsisy mamely mihitsy ny zaka ataon'ny tena be fotsiny sosoa eo hoe mba tazany kelo indray ry satasiny avo mijanona tanteraka le pobasina andrasy tokoa e io tazak'io ny avy lalao a resy teo daholo ka izany le bazaha be teo reny aleo kosa hitsangana amin'izay mba hijeren'izany fa tsytsyny fotsiny ka io e io izy no finatỳ amin'ny camion isantsika ty io antro fa manina ifindra ty koa e fahamonitena ve ty avy ty e mbola tsy matoko mifaizany ihany ve ianao ry lalao a matoki azy raha pozin'izao aza teny efa cascadera professionnel reny mihitsy izy tiako tsy hijerindray a mba teneno ary efa tafiditra izy fa eny ary ary zata mba aizy tena tsy tazako fa mety efa tafiditra ao camion midevan tamana izy eny aho fa izy mihitsy izany namajany amin'ilay jolany fivotra koa ovena raha jesosy mba ho vita ihany ny gidragidry ty e zay fa tafiditra ary aleo ty avy hatrany dia ajanona ohatra ary toa tonga ty mijanona koa ty marina fa manenona be fotsiny fa ahoana e nefa ohatranao tsara le frein maty afa tsy mety mijanona zay fa tafiditra somatsara ihany avy marina ary fa ina ro mbola tsika tson frein e tena io somokotra mitsary frein be dia be koa izy fa tsy mety mijanona le camion tsy afaka tonga dia hoe mijanona tapoka le camion fa ary alavi-davitra rio fa tena mijanona satria tena amboa be ny vitesiny dia
ahoana ve izany miantsona nefa tsy efa eo aloha kely io losy ty marina tena atahorako ilatsakany any zareo le ty dia ahoananay ary zany miala amin'ny problème ray dia misy amin'ny problème ray koa eto tsisy telefona afaka antsoinaniako hoe tonga dia misaoty fa tsisy hevitra tsony aleo raha gasy zany dia andeha mafy be dia zany eo alohan'le antsana mba ho avertissement azy hoe hatreto le antsana izay aloha ny atao zay fa maninana no mijanony aporotsy vao ahitsaka eo ane ty mbola tsy mijanona foana sa efa aoriana ao le antsana losy dia lanitra dia ahoana re tena kely fonoko marina tsy tafajanona vetivety eto izany io ka miohira tsy misy manohana azy aleo ty fiara ty no anohanana azy raha izany ka riska be zany fa tsy rarahako ato anga maty any avoakako tatalohany dia andeha loso tatarina tato izay tokonana ho taitorana tato indray koa sady vako misy koa izany andin'izany marina fa nanino sa mety latran'le sapakazy tesia ngamba aleo batana tainga zay dia aleo andeha andoso amin'izay hoainy ty fiana aza nataonydroto zany maninona koa ty izy mandroso aty sady amin'izay mifanitsany ty kameo ty fa lasa dala ve aleoko laksanana mihitsy tika maty marina vaovao miay izy mandroso tsy afaka mivelontsony koa fa maty be ty tena tika naty mihitsy ve teno tomony tena ifakaiky Why? Ino izany? Tena nisy voadona ny tikamety izany. Marina hoe? Dia izy? Andrasana tao zanaka toray. Tena tsy hitako. Oay marina? Misy inona? Hitanao nga sa tasy miao? Misy antana be ao aloha kely ao tena kely sisa dia mifatratrana ny tikamety marina. Manina tsara hoe alony alafina miantsika ny lalao efa tsy dia maneho mafiraty eo tika amin'ity dia afaka mitsandatena tsara tsika fa tena maty sa dia izany josoa andrasona bahako ty varavarana ty ohatra ny tena mikoaisa koa izy ty fa angazo kely bebety sitranay mba mijanona ihany nefa rahatonatra ba tonga avany ary afaka ny atsany ary zay vao azoko mikindrotsy atao marina zanona zay le kamionko tia jana ihany ty marina tena efa 10 metatra miala amin'ny antsina veranga vao tafajanona tena nyjanona marina merci akirotsy ary aleo ivoaka tato aingana dia amoakandrineny ao arinao maty mana fa tady rotsa fa zany tazany aleo iala tato aika tena simba koa ty nito varavara-piara marina tena bebe losy ty andraso aloha le aty amin'ny sisandrenoatra manavoany andrenesto ta tsy mety miboko ty dia ahoa dia ho sanatria ve ka tsy ho afaka ato tokony hoe mba eto ty varavarana vakiana mivoaka fa ty izy koa zabe dia tsy ahonina na tsy mety raha tsy vahana mihitsy ty andriamanitro atao mitady irotsaka izany tany izany aleo aingana vanatato roneny neny
Neny. Tena aoka ianareo. Elesiniavo ato zay fa tsy mety mivoamihitsy ty karavara ty. Andraso ary ianao ampiko e. Hay marina. Toa efa manakaiky androtsy io ilay tany mirotsaka kanefa izy mbola tavela ao anaty fialo ihany. Mirotsaka ary andanaingana koa izy miavo mpavaky ty varavara ty. Rehefa kely sisa ty dia vita ka. Eny ary. Mahina hoe ozy ny avo kely. Mirotsaka ao le tany. Kanefa mety tavela ao anaty fialo irotsy. Zay manitra. Azavakotra nila. Kely sisa ty dia io. Lasa izy histoire polisia sao dia very ary tsika ty. Hoay marina, tena rery ambony rery zareo ary amoronantsana ny ary zareo zany e. Kanefa le tany to hirotsaka. Andao aingana hivilitsika ary polisia. Rotsy, fa ina problème e? Tena tsy tafavoaka ary ny avo. Pepe daholo ny varavarany fiara. Tsy ahonana koa le eto amin'ny vitatra. Andraso aloha ary. Aleo tonga dia forsena be ty varavarana ty. Tena migoaitsy ty marina le ho aza. Ka zay hoa? Inona reno atao hoe andraso. Andana aloha batao ry olo ry fa izy zao ny tena akaiky be ny asany ery. Ay zany? Hoe tsy zareo ny tanako. Eno marina, vetivety. Ty eto ty izy ty. Aleo atao etsam-body azy etsy aloha dia avy eo miverina maka azy eo rehefa avy mamoa androtsy. Zay, aleo ilay miverina amin'ny androtsy aingana. Le dokotera atao izay nanakory. Zaho koa ty tsy afaka mizara be dia be. Tonga alotsy atao ahoana tokoa amin'izay moa ty? Ny avo aza mandany andro eto ianao fa andana tonga tenenareo koa ny voana tem-bola tsy... Maninona? Efa tsisy hevitra tsony io. Aza mba miteniteny foana e. Zay io raha tsy mandeha fa hoe ianao dia... Mangino ry rotsy mampidéconcentre be. Tena matotra be izany ny avo aoko izay hoa dia andany ianao mandeha any. Fandrivy adaly e. Ie, adala ny adalao kia safidin'izao lalana izao. Nandenenao kia reto fombakomba tambasa. Miainana ampy ianao ry ny avo. Raha andany andro iain'ny retiretindry ihany dia aleoko manao izay amohanany ity. Alahelo ny tatany an-tanàna izany. Izay vao atany ato tsy nitiavany ahy fa avy tamin'ny mama. Tsisy atala vola koa na voay. Na dia fantatra izany tena izany mama dia naleoko ihany ho fidrana anaraka amin'ny mama satria izy mba manan-karena tatabana. Ao izay ilay varavarana lotsy Zaho efa mba miesaka misetina ihany. Fantatra ve fa mianadatsika. Maninona? Vao aikana no tenenao mama izany. Isy ny dadanao hoe mpisipataloha. Ahoana no inondrian'izany ka? Olona mpamono olo iny koa ve tsy andainga? Fantatro foana ny paoziny raha mandainga. Aleoko matoa izay rehetra ianao tondiana tazany avo. Tiako ingenao. Tena tiako. Kalma ihany ry rotsy aza mitena izany. Ao fa kely sisy ty. Zany fa manomboka miodana ty fiara ty.
tombo. Melateveno nyava. Rotsy Andriamanitra tena latsaka any anaty antsana rotsy maro. Lozina rety rotsy. Nyava, mandeha nyava. Tsy mety mivoly kely nyava. Andraso fa tamy tsy maninona fa tonga dia azakazaka e. Niavo dada, tsy mety misokatra koa ty. ao miara-misotona mafy letsy tao mamy letsy zay fa mivoly Papa, Niavo. Neny Tena misaotra zareo. Tena misaotra indrindra marina. ao midina tena ambeny amin'izay. Way fa tsy ony ve zany raha hitako ambody avorisy Niavo. Alay vaingana izy fa aleo reto ampitidina. Eny marina le ty kely koa sisa dia mitonga eny aminika ny tany manotsaka. Dia ahoana zao ny trangitinan'ny lalao eny tena Tonga dia tatasy fahalatsaka hoe. eny ary. Way ty efa miongana ny lohan'ity kamion ty fa malaky. Tia mivombatako ty izy. Vonona. Way fa nisy inona teo tao vovoka be tsy fakaitany tsy amin'ny dada zany. Nakaiza daholo zareo teo ny lanitra. Tao manatona ty le tondra-drovaka be ty maro. Dada, neny io fa manatona le vovoka be maro. Aleo iasakasaka ialy atao ka mavesatra koa olo zany marina. Tsy afaka miazakazaka mafy mihitsy. Tena tratra le tondra-vovoka zay marina. Fa nisinona indray re teto ry lanitra manina rery ato anaty groty ato indray ary nakaiza daholo ny olona. Way io Niavo aleo aingana anatona azy eny. Niavo fa manina mitanondrika rereto ianao. Andray avy hatrany dia nofino mafy sady tomany izy marina. Aza hitako ka fa nisy inona teto ry Niavo. Aiza daholo ny olona? Maty rotsy ry olona. Maninona tsara hoe ry Niavo? Zany hoay maty rotsy. Landro fa naninona? Tsy nety tafiala tao anaty katikatriny izy dia tsy afaka nandositra an'ilay tany nindrosaka dia latsaka any anaty antsana niaraka tamin'ilay fiara. Andray ry dada sy neny indray teneno maninona? Kosa misy manantena kosa fa mety mbola tafavoaka atao zareo. Mety mahita raha nandosirana ohatrantsika sindry zao zareo any. Andao hitady andreo antsika rehefa tsy maninona intsony ndre. Andao ary isorana an'Andriamanitra aza fa tsy naninona ny lohandre ilay nidona be tamin'ilay sapakazy be iny. Azokazoko sary an-tsaina maky fa teo no nahavoandry. Ie fa ariana be loatra ny tena nijery ny tatanao tady latsaka tamin'ilay camion iny dia efa tena teo akaiky kely teo ilay sapakazo ngeza be iny vao hitako dia tsy tafiondy be tsony zay fa tafavoaka nyity lafabaty be ty tsika. Ndraiky ako tena naniazo rehetra aza ty tototra ny tany daholo. Andao tsika samy antsoantso an'ireo daholo sao mba any ananina anazy zareo. Eny ary Ramsesata Doktero Madame Lalahu aiza nareo e? Way io hitako io Ramsesata ry Niavo. Aiza
io lohany io sisa mitazana fa tototra ny tany daholo ny vaty Andriamanitoa. Andray kosa ry dada, andao aingana izy ny natao. Dada, mivoaza dada. Ieso raingana le fasika ry olona. Efa manao izay paraheriko re. Dada, dada. Sasata. Mivoaza mo dada. Okizay ny dada. Mahereza fa tsy namatsika tsony izy. Kose, aza mbola miteny an'izany ianao ry olona. Dada. Avietatratra kory aby dia mba fandramasonao mahereza. Sao dia mba tsy rarany kosa izao dada. Dada, ao ampio nanasatra anaty fasika ato ry olona. Ao ary. Isa, roa, telo. Zay. Raha izay sata. Dada, maheno anay ve ianao? Olo sy ny avo. Ie, zahay ty ry dada. Izao mbola marary anao? Lefoko ny olona. Dada. Maty mamboatiko ry ny avo. Sesosio. Kosa ry dada, tsy possible zany. Zany? Maty raha izy. Maty. Efa hitako hitsambikina kosa ne izy nirotro ny dokotera iny ry dada. Enoa. Vosaky hitsambikina iny mihitsy izy niongana le camion misy azy dia nividy manoditra tany mitany tany izy. Lasa le camion tsoroikana anatin'ny atsanany izy ny avo. Andray kakio. Neny. Namasoko zao mihitsy ingeny nahitandreo latsaka tany ry ny avo. Nanimina koa ara mbola velona ihany. Efa tsy nadositra tsony fa efa niandro fahafatezana teto fotsiny. Aza miteny an'izany dada. Tadiavin'ny dada za rery fe zany no tavelan'ny ankohonantsika. Ka tsy mahavita miaina tsony ary ny avo. Ora amin'izay sata. Aza manao an'izany fa mbola mila nonga ny avo e. Andao reto andao ihany eto hena fa mbola lavitra ty. Ny andro ty miha mamaha ihany. Andao e. Andao dada. Tena tafavotroka ve zany sata reny e? Tandremindray ary ka mbola ifanotra amiko indray androany fa ataoko mamay indray mandeha indray. Tsy andra lahatra manaraka samy mihitsy koa fa vao tonga any an-tanàna dia tady amin'ny toerana misy andreo any Antsirabe any. Dia inikala rotsiny koa aloha raha azoko. Lety kay fatina fiara fotsiny koa tony fiarandra polisy tony. Mandreraka dia sanatria ve ka andeha tongotra amin'ny lalan'iny aho kosa sady le hoteliko any izao mety efa voadidina polisy fa tsy maintsy mbola mihodina be koa. Ahoana re zany Monsieur Drouard zao afaka mitondra kanefa test izay fa tsy tonga tamin'ilay fotoana mifanaovana zahay dia tsy rarahana intsony izy na dia andeha tongotra 4 kilometatra za. Ary tsy sata mihitsy ve retsy tam'iretsy tena izy reny marina. Mahery vitanao aty izaty ka ataoko mamay eto amin'izay reto androany. Anio ny datin'andro farany teny izany ndraso aiza le basy teo. Ty izy ty na dia lehilahy matanjaka anankiroa azy ireo dia resiko mora foana. Mino afa fa tsy sery tsony ireo fa efa vahalaka tanteraka raha izao paozin'ny fandehan'izao.
tsy maintsy andaly eto mantsy ireo rehefa mahatazatazana n'ity fiary ity. Aleo aloha hivoaka tatangina dia hiafina ao ambadika ao. Amin'izay aho dia mahasoaina tsara rehefa hanao surprise andreo. Izay fa tafavoaka ary aleo hiafina tsara amin'izay. Misy azo kosa amin'izay Monsieur Drouard amin'izao tonga dia atsoko ainganaka aty izy. Tsy maintsy anatona tiany raha resaka bizina izany. Modededivako eto aloha ireo mandra-pahatonga Monsieur Drouard. Bob assuré moa afaka ditongotra indray koa aho zaniko. Milay ka, tena milay. Ary malaky tenisany, malaky fa miandry aho. Tena reraka raiky izy. Tia vita tsony. Andomana aloha hipetraka kely ariry olo fa reraka. Ny andro koa dia mahamay be dia maina be ny tenda. Iny ary. Oay, avitra tsika ry zareo. Ry misy fiaran'ny polisy. Aiza? Ry alohantsika ry io tokoa lezy. Ary andao tokoa ezaka faraparany anatona an'io ary. Andao, ao raha misesata. Mitambe sara aminay sy ny avy dia andao. Kely sisa. Eny ary. Io tokoa fa vilona katy zareo. Zay fa efa etontsika. Aleo za mamely fa idada aleo izy ato ariana. Dia ndriry olo mivadia tsy ambadika. Eo amin'ny devandry mipetraka. Tonga dia ndana fa za no ampiditra ny dada. Iny ary. Mety izany fa sy vadika ty ambadika ty koa tsara. Tonga dia sambovoko avy hatrany dia hanao ty fidanitra. Amin'izay tsy samefika tsony ireo avy eo. Aza misy netika tsony nareo fa avorako eto daholo ny atidohan'ny kala ratsy ty Nadra? Ie, izy indrindra ty sady mbola manjamanja ihany na dia efa mivakizy sasany aza ny androny. Niava. Mareny eo ty. Reraka ary Nadra. Avelao ireo zazareo fa zaho hitany. Tsy kosary dada. Fanakaiza hono ilay ambopo Efa maty. Maty niaraka tamin'ny lalao. Zany fa tsy zao. Rehetrarehetra zao dia zany mendrika ho ato fa tsy ireo zazareo veniveny. Tsy kosary dada. Tena zany raha. Tsisy an'izany zay iray tianareo na ho faty aingana daholo na samiandry izay atongava Monsieur Drouard eto akanareo rehetra. Tsy maintsy mandeha ary tsisy tafavoaka veleto izany daholo nareo Matahorana ary matamin'aty raha. Tsisy raharaiko izay Andriamanitra reo izany Ary aiza rotsy? Novonoika. Maninona? Zany hoa novonoika. Ry dada, moramora ihany fa tezitra eo dia vonoina eo io. Ka ahoana? Tsy alenao ve tonga dia zany no tifirina? Dada! Dia nao ihany zany namono ny zanakao raha azoko tsara. Maninona? Zanakao rotsy. Ahoana tsara hoe? Fa mitapininona ny sofiny ty. Tsy vitany hoe andevozon'ny filaninao fotsiny ty fa mbola miamboadidy sy ty tena koa dia mbola namono zanaka indray koa avy eo. Tena lehilahy tsy vanina. Miala tsy vanintsika sady tsy mila taranaka avy amin'ity izany aho mandrakizay. Ry dada, aza miprovoke azy tsono a. Satria no finoanao ny zanako dia mitodika dia amiko ny masony matamina dra marina. Dada, tena mbola mitevitra madamina dra fa aleo za hiafa nao ambanin'ny fiara ito dia sy tomoko avy ato ambanin'ny fiara ato ny tongony io. Miala teo ambongotra ilay kala olo ratsy tia. Zay fa nianjera izy. Aleo amin'izay ty sy tomoko avy ato ambadika ty. Tratrako ty. Inona ty dia mbola zinika io fanampiny. Anty ihany namaky ny ihany fa mbola vakiny ty koa vavako. Zany koa ary valiny. Landro, inona tabe. Dia zao foana za hitsaka izay misy ato zao. Tsy sady nary tsy mahatsangana tsony mihitsy fa tratravala saika anazy any avy teo.
tonga dia nitsambikina tena niazo izy dia izy indray nitratra dia nianto efa eraka niazy hatramin'ny alina tontolo ka hatramin'izao dia mbola taoma tamina dramaivana mivaka so ny tontolo tsy manam-pahataperana ihany io fakena mafy be ny avy maro tsy manaka an'izao kosa aiza le basy fotsitra matamina dra tamin'izy nianjera teo io latsaka eo ambany fiara io izy dia isolaiko aingana fataiza koa nahitan'ilay kala ratsy tiany iny apetrao iny aingana fa tsy azoko tiany zaza tsy ampitoana iny grambony zany toviro mareneo ty dia matezainganany fa io koa hoe dia hoainy mampiasan'io maty manomboka miakatra be masony avy marina nefa tsy haikako na mitifitra amin'ity zavatra ty ary fa tsy hakimena sy amin'ny matamina dra fotsiny afa tsy natahotra kory izy aleo mitifitra Jesosy eo Andriamanitra iza no voatifitra ko nitifitra tao ihany ka izy Niava tsy maninona ve ianao Niava valio saika maty misaotra kia misaotra Jesosy azafina maty Jesosy marary io le azafady ary aizy dada kay ao ianao abiko aleo andady dada ny hawa mifona lesy dada no ny adalako no nahatongalinareo sineny nidirana toy izao tsy maninona re zany any aza vela ekipo ny masy fa efa andehitsika efa io ny fiara ivavana izao mba tsy ho any amin'ny avy be tonety an-tanitra miainako any akotrany dada dia aza manao ratsy zany tsony fa mila vavy reny aza mivazivazy miteny tsondro dada andao miarena aingana ao faapiko dada io le mivandravandra fotsiny sisa ty masony dada tsy maty marina fa tena feno loatra zany foko zany Niavo, fa nanina ianao? Tsy vitako tsony kia reraka eny mandaika fa misaly ianao Niavo aho le zay ato vitanao zay aza milavolevona samo Niavo marina resy akia tsy mahetsika tsony resy isangamba no antenako iverina eo aka ny dada sy eo avelanao rery be zay tsy rariny kosa Niavo tsy rariny satrika tokoa no hiara-dalana amindre saingy Niavo ory Niavo aza manao an'io moa miarena teo aho ianao ry landro tena tsy metsika tsony marina Niavo to misy helikoptera tany makaty zany sady vazaha be daholo sareo ve zany hoe monsieur Troara sy ny ekipany sandositra tsony koa sy aleany any aleany oay mary io fa misokatra ho asony Niavo Ioli satra anao Jesosy eo dia mbola inona indray mampitomany andry eo natahotra mafy mihitsy ateo hoe tsy fotsony ianao
efa herinandro na ianao izay tao anatin'ny koma foana e. Tratra mifatiky be loatra hoe ianao sy dokotera, sady efa ny lohanao hoe no hitandreo vobe tao. Dia tia amin'ny vilona izany tsika io. Eny lesy aho, tonga tia antsika amin'ny farany. Saorana ny tompo. Fa ahoana fomba nitondran-drianata aty kanefa lalana dezaka be mbola lavitra ny vilona iny. Ka zange bokina be. Polisy rea, polisy ny tonga tany nakatsika. Tamin'ny fomba ahoana? Efa nanao signal d'alerte le polisy tonga voalohany tany reny, dia izay nahatongavan'ireo polisy vaovao ireo. Narahan'ireo tamin'ny GPS fotsiny fiaran'ilay polisy namany tavela tany amin'ilay toerana dezaka be nisy antsika iny. Ay ve. Zaho koa tamin'ireny tena efa namofo mihitsy. Fa naninona? Ka ianao tsinona ny heveriko fa efa maty ka? Dia taoriana kely ilay ianao tsy mifohy intsony dia tonga ny helikopteran'ireo polisy. Ny heveriko fa mbola vazana matamin'ady ra ihany fa vao maika tena kify tanteraka. Ny andro fahafatesana fotsiny teo fa tsy nandositra intsony. Ndre ary tata sao dia mba efa tsisy azo natao tsony reny tamin'ndry ny avo a. Efa fantatrao izany, efa narevina hatramin'ny roto sy ny reniny. Efa na dia hatramin'ireny vazaha-mpiambina niady taminareo sy Ramsesata reny aza, niaraka tamin'ireo polisy maty tratra ny grenady sy ny tifitra basy teny an-dalana. Nga moa ireny vazaha-mpiambina niady tamiko nilatsaka avy eny amin'ny katikatira reny dia maty sur place avokoa. Mety hoe mbola nisy velona tamin'ireny fa marary be fotsiny ka. Fa rehefa mijanona ela teny an-dalana dia maty ho azy teny ohatra. Satria tamin'izay nakan'ireo tany dia mbola nisy sasany mbola nafana. Izany hoe voaingana no maty. Moa ny sasany efa nangatsiaka efa ela. Mino aho fa isolo vavantsika any an-danitra Jesosy manoloana an'ireo olona voavonitsika ireo ny avo a. Tia izaho dia tsy mba nanatrika amin'ny fandevenana ny dada sy ny any akory. Aiza tokoa moa zareo no nalevina rioly? Eny an-tanindrazanao ihany ka. Fa mbola hidadanao ihany sao ny voalevina tany satria mbola voakarohina hatramin'izao mifatiny mamanao sy dokotera. Mbola tsy hita ve neny? Ie. Andrekaka eo. Aza hitako ka efa niviraviray mipepo tany. Aza miteny an'izany moa e. Tena mafy izao rioly a. Vao nandeha taty Madagasikara dia izao no nitranga. Tsy amperitaona akory no niarahako tamin'ireo dia efa nisorona tamiko indray zareo. Nefa efa firy-taona be izao amino. Aoko moa zahiry ny avo a. Tena angadaka kalma amin'ny dokotera mihitsy za rehefa andeha rehefa avy eo fa so maninona rery ato indray ianao ka. Fa andeha ho aiza indry? Hiaraka amin'ireo polisy andeha tady amin'ny madame Lalao sy ilay dokotera niaraka taminy. Za koa andeha. Ory ny avo a. Ianao na ka vao tena ho fo e. Tsisy etikevitra izany rioly a. Tsy maintsy mandeha. Point final. Ary esorotany daholo amin'izay reto fatina seroma reto fa tsy. Mafilo ianao ka. So mbola tsy azo esorina rereo e. Miverina marary eo indray nge ianao e. Efa sitrana fahaza matahotra indry e. Za koa mila mitady an'neny. Andraso vetivety ary antsoan'ireo dokotera nanalan'ireo fa za mbola esorina e. So dia tsy hainao akory manalan'ireo. Vaky eo ny lalandrahanao. Ingana ary indry e. Kanefa tokoa nge ianao ka tsy maintsy mbola mody any an-trano aloha misolo-akanjo e. Nefa zareo afaka adiny ray eo raha be indrindra dia efa lasa. Za raha teo koa mbola tsy tehitra ao an-tranony dada sy neny rioly a. Eny an-dalana mividy firipo dia efa mety e. Eny ary hiantso dokotera ao ambadika ao aloha azany. Dia aza ela. Ok. Nya, ainao aty? Ie, mijery an'ity kamiona fandozany eny ity za io. Tena souvenir ratsy tokoa izy ity. Efa andeha hody indray nga ondry zareo ao? Ie, hody kely indray hoe dia raha pitsy latsaka ery amin'ry reny rano ambandry. Fa possible ny latsaka atao tokoa zareo. Andao koa tsika hody fa ianao koa ve tsy mba nony? Ndao ary. Oay, ny avo, ianao ve zany? Koa ve ka endry izany e. Eo mevena taorianako ato aingana fa ohatrany avy ao anaty camion izy izany a. Andriamanitro, aza hitako ka nisy vasanserina indray taty. Mangina ndrefa ohatrany mitady voaka tao izy izany.
sao dia tokony antsoinjaritsika ioly ny avo misaotra an'Andriamanitra fa velona ina soma tsara koa kay ianareo to efa reko ty feoan'ity lehilahy ty izany fa tsy tsaroko fotsiny. izy koa be volombava be sady maloto be. za ty Rizda le dokotera namany sata sy lalao ihany ty akory ny efa liko fa nahita bonjy any ty farany andao fangamo ianao tsy efa maty faona mety ny lohanareo dady tataraiko ary aiziny eny mbola endrisea mbola velona koa izy tena marina ve zany e? Ka zany tsy avelanareo amin'ny teny mihitsy mila mahita anazy aloha izay vao mino e. Ao anaty camion izy. Oay, niava aza mbola makany aloha fa sao dia fandrika izao. Ory olya, fampandrika ahoana koa e. Aza metsika eo ianao raha misy zavatra hafahafa miseho amin'ny avy rehefa avy eo dia nao ny tsiniko voalohany eto androany. Aza mba hanana basy takan'jiola tahaka izao moa ry olya. Inona ary ty? Olya, tena iona eny. Mba afaka mena amin'izay ve ianareo daholo aloha safady indrindra. Izay mpandehan'ny Rizda. Zany ka tena sansa ho any latsahanay teny ambonin'ny hazo be dia be teny rehetra teny. Ndray maro. Sansa matsy fa tena hoe nomen'Andriamanitra fasahiana mihitsy isaoty hitondra lalao tamin'iny. Na dia hoe efa niongana aza ilay camion. Dia tena tsy mahatadidina aiza na aiza tokoa izany izy ity ry dokotera. Endry sery ny avo a. Vao marobe ny lohan'izy io tamin'izay ilay nilatsaka tao anaty hazo be dia be. Tena nitotona be dia be manko izay tamin'izany. Tena natahotra mafy mihitsy ny aza hoe tsy fotsony izy. Fa soa ihany izy fa sosiabla be na dia tsy mahatadidy antsika aza. Tsy mba niavonavina. Dia inona foana izany ny velomanareo nandritra izay fotoana nidinanareo avy any ambony be nkahatra aty ambany? Nisy voankazo maniry foana teny an-dalana ka. Manga, mananasy, akondro. Foana no hoaninay mandrapatonga teto amin'ity camion ity e. Ozy amin'ny lalao hoe aleo eto no mijanona. Sao mbola misy olona mijery mitady an'ity camion ity eto. Izany tokoa izany no nahatonga anareo mbola tsy hitanay tato tamin'izay verina taty. Mbola teny an-dalana anareo moa izay tonga teto. Rehefa lasa indray izay dia izay indray nareo vao tody teto. Tena faly ary isaorako be dia be ny tompo fa mbola velona soma tsara ny reniko. Saingy na izany aza ohatran'ny malahelo ihany hoe tsy tadidiny intsony Miala tsiny re ary tovolahy raha tsy mahatadidy anao hoe zanako ao fa hiezaka foana ny ianao izay mety mba hanatsara ny fifandraisantsika amin'ny maha-reny sy zanakatsika. Azao vaina ary ilay fitiavanao hafahiny ireny dia mba tsy hoe amin'ny anarako fa aza atao an'izany tovolahy izany fa hafahafa be ka. Oay, azafady ary rery ny avo. Possible mbola hiverina ve indray androany ny fitadidiana dokotera? Tsy haiko aloha e. Miara-mezaka daholo sika nampy azy. Mahasarotra azy koa ane ka efa tratra mipozina nataony nadira izy talo. Haiko moa mbola tsy fantatrareo izany. Izy le tsy nahatsiaro tena ela be tamin'ny hotely ireny ane ka efa voapozina nadira tamin'ny fanafody mahery vaika e. Izay koa anisan'ny nampahareko tanteraka ny sainy. Ndray kosa. Tena ary sata tokoa aloha mba izy e. Aleo angamba izany tantara azy fa neny aloha izao eto ny resaka dia aleo tohizana ihany aloha izay resaka izay e. Tena mbola tsy herika amin'ny fahafatesany iray mihitsy ny afo marina. Andriamanitra, aza hitako ny sataka tsy dia saina ratsy aka. Nefa ny raha izao poziny avy izao dia efa manambara hoe na izaza tsy te hiteny an'ilay izy akory. Engany Jesosy mba tsy ho izany tokoa. Inona daholo ireo zavatra tokony atao mba hanampy aneny amerinandreo fitadidiana? Maninona tokoa moa raha avy hatrany dia ilay tranonareo no ampijerena azy avy hatrany. Sao dia mba tadidiny tapoka. Tsara koa raha mba hampisehoana azy ireo albomanareo. Kanefa ny ery dokotera ny avy mbola tsy te andao e. Raha izay no mety ampiverina ny fitadidiana dia andao avy hatrany dia hamantana any tsika izao dia izao. Sira amin'izany ve ianao ry ny avy? No andao neny andao any hatrany tsika. Ao resiko ny tananao. Andao ary e. Julia, raha izao poziny avy izao dia efa azoko tsara an-tsaina mahazo ny sata. Fa engany mba tsy marina ny eritreritro. Fa tantaraiko anao eny an-dalana fa andao aloha tsika hialetra efa lasa lavitra ireny izy mianaka e. Eny ary.
Tonga sika ry neny io ny tranontsika io. Aizany atsarana trano re olona ngamotsika ity mba nakarena. Ie ao ary tsika hidina ny fiara amin'izay aineny ve mamoa ny fiara? Tsy haiko reto fa io hoe mba voa azafady. Ao ary zay misaotra anaka dia akatono mafy be fotsiny rehefa tafavoaka neny. Zay mihitsy ary nganareo arinao tsy mba hivoaka ry olo sy dokotera? Ie vetivety fotsiny ry ny avo Geny ary hitany avy za teo hoe nitomany ry oly. Ie ohatra ny efa hitany. Andao amin'izay ary entina fa efa voafatsana ny ranomasina. Andao ary mandrosoa neny Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Nyafkenta, joyeux anniversaire. Ouais! Oh, Nyako! Nyako! Io ali. Sana fare. Io tocco io sana. Ao famitsahana tandragona amin'izay manao amin'izao ry neny manala. Tena faly fa nahitasa dia tandragona ianao. Ary fanday ianao hoe tonga taty aiza nihinana tsy nge ho ary lalao mivony tenenako azy hatreny valy fa tsisy iny aiza kosa aiko na mitovy dia madaminanao fa nafotsiny any mba mitovy amin'izany sesa. za kosa koa io hoe niafotsiny any zao kokosa tiany zao dia ozindroa tsisy tsidija efa hoe tondraky re izy raha iny fa aza dia miavitany eo ary ndre dikory io no babe any any ary andarona izy atako amin'izay dia rehefa avy eo enao tantaran'izay vaovao nety lavy any Amerika tany fa aloany ao ary mantreriny izany zakafan'izany ary sao dia kilalipetaka aminay atykohona relahy miavo amin'izay ane mba mihinana resety vaovao isana Eto izy resaka reo dia adanganana raha tsy tonga amin'ny miteny piavasy. Zao afa menitra zay ilay tsy voako miditra ato tonga dia souvenir be fotsiny ny vataninato ho any amin'ny toalety vetivety aloha neny eny ary io saringeza be miantona amin'ny rindrina io ve izany ilay hoe satavadika ry zareo izy indrindra lalao aizany akanton'ilay vadiko to tsara tare sady ohatrany hoe mbola tanoranora kely no zazany izy oay dia jereko eto fotsiny koa nareo aleo aloha andeha hijery izay zavatra azo aroso anareo etra vetivety fotsiny ao sy apiako mitatotra n'ilay aroso ry oly tonga dia mipetraha eo amin'ny kanape vetivety fotsiny ry lalao eny ary ndry samy miezaka manafina ny ranomasindreo avy izy telo mianaka marina na zaza zany to ohatra ny maheno zavatra mitambesatra mafy atao am-poko ato raha vao mahita nyity sarynyity sady ity fa tsy haiko hoe maninona nga dokotera ngatsy anampy ana hitatitra an'reto sakafo reto indray ianao aoka aloha ry oly aza mbola makany ohatra mbola fehimbe zany ny foko dia mipetraka ambany eo amin'io karo mangatsika be io mihitsy ve ohatra ny te hitomamby dia ilay mipetrapetraka ohatr'izao aloha na zahoako aina na dia raha pilahako hatreny amin'ny lise azy izay dia ohatra mba tiako taka ny rahalahako ihany fa nganareo efa mifankafantatra efa ela be ie za sy lalao moa izany no tena mpinamanahitra ny fony mbola kely fa izata teny amin'ny lise vao fantatro dia nady raha koa nga matetika ny adiny folo lalao foana izay rolafa iny saingy na mifanaraka tao ihany za mihitsy moa no nandefitra fa
le tena tsy voaka tamin'izy taloha ireny dia izy nanao botikely milalao vehivavy ararotiny amin'ile tsy miteny amin'ny lalao dia toy izany foana le ditrany tsy tiako alahelo lava mantsy lalao tamin'izany dia narovako foana nanafina foana andraso hoe za koa mba hipetraka eto akaikina hoeto fa toa mahaliana be azy zany izany tantaranareo izany ve ka efa mifankafantatra nareo telo ambany madame Nadra lalao tsy mahafantatra ny Nadra na za koa aza tokony tsy nahafantatra ny Nadra fa lasa fantatra tsy fidina izy satria hitako miaraka amin'ny satamangingina foana ve efa nanam-pitiavana lalao foana fa in'izay efa hatramin'ny anay mbola kely mihitsy ny saingy tsy mba tsapa mihitsy mba andefa foana ny azo ny tiany ndry ohatra nisy nahatsara azy ihany aloha ty lalao tsy matadidy azy tika fa maninona mba tsy marary fosy malahelo oatra antsika izao izy ko raha mbola tao amin'ny daholo ny fitadiany tsy ho zava-doza mety hijaly sy alahelo lava mandritra ny taona maro efa mety hisy aretina vaovao hiforona tapoka mihitsy koa aza avy amin'ilay alahelo lava izy raha teo efa marefo tratra n'ilay pozina ny Nadra iny angamba tsisy fiainana vanona tsony azy zay mahasoa ataon'Andriamanitra dokotera ohatra fa manina ny firetaka eo tamin'ny tany be tokoa nareo ry olo sy dokotera mba miresadresaka rysea eto dia variana men'ny tantarany hoe ka efa mpinamana efa elabe madame lalao sy Ramsesada sy dokotera ineny sy dokotera Josoa io aza ny tena mpinamana be efa hatramin'ny-mbola kely ao anaty albaomanay ao aza misy sarin'ny dokotera sy neny tamin'ny-mbola kely ny arany lalaoko ve ny avy koa zany efa mahafantatra Josoa zany ny anaranao eny retsy fa ty dokotera ty no lasa mahazatra ny olona na isata aza ny antsoa hoe dokotera foana ary andao amin'izay ho atsy amin'ny salon fa kena velanareo rery tao marina ny eny ho avy ka tonga dia alevina erisery ilay alboma ampijerena azy ao oky ary inona daholo moa no entina ryony ronono sy mofo mamy ireo ihany fa io ny tena tian'izy mianakato izao sady ny an'ny avy koa mila telo tavango mihitsy izy vao afa-po tsara dia tsy mila siramamy atao amin'ny ronono fa le amin'izao iny ihany no tian'ireo anga andao amin'izay ary andao jereo aty izy mianaka toa mifakahazo am-posahadiko mahafinaritra ery mahita n'izy mianaka miara-mijery album eno lasa saina iriny endry izany ve ianao tao aorianako tao dia inona hoy zato mahavariana amin'ny malalako ato izany toa ohatrany tsy mampino hoe lasa mifankaty tao ihany ny farany tia madame lalao sy dokotera Josoako jereny ety zareo ohatra nireny zazavao mifankaty omaly ireny mifampisangisangy eo amoron-dranomasina mialina indrendry fa tsy afaka amin'ny lalao ohatran'ireo hitako ohatra fino tia mampisaintaonao vetivety teo dia tena tsy niverina tsony mihitsy moa izany ny fitadidian'ny neniko mahita ny miramirana sy falifaly aloha dia fampiay sarotiny amin'izay olona irahany mihitsy moa izy raha teo koa niezaka ny tia tahaka ny zanany foana na dia olona tsy fantany aza sady i dokotera Josoa koa ngeka tsara fanahy be sady mifanentana ihany izy sy madame lalao na dia mbola zandrina lavidavitra aza madame lalao fa ono oviana ho antsika ty mba ody amin'izay ndrivy aky dia tsy mba tamahana mihitsy sa tsy zatra manao vakansy aty amoron-dranomasina ka ty ve tsisy fiangonana azo hidirana mihitsy koa dia izay fotsiny ve no antony hodiana zany ve dia fotsiny sady efa elaela antsika ny taty tsy aleo ve mody amin'izay mba afaka ty indrika manino ny andrehetra mba hoe maika hody fa hamonjy asa na fianarana fa ny andry maika hody fa hivavaka any am-piangonana ka tokony atao important be ohatry ny miasa sy mianatra ihany koa ny mankalaza an'Andriamanitra afa ihany koa izany manao rendez-vous amin'ny tompo izany tena ilay fanahintsika mihitsy io marina aloha izany akoatra ny mivavaka mangina dia hafa mihitsy koa ilay mamoaka fideranao ambavao ka izay nge ho ahy tsapako hoe
tena sambatra ery ahy miditra tao am-piangonana tao aoriana reny gidrakidra be tany amin'ny hoteliny dadabe rendriny aho a. Izany ka tena hafa ihany marina ilay milamina e. Tsisy kikika na ady na pobasy. Izay vao azoko ilay terma hoe milamina ohatry ny any am-piangonana. Zaho koa aloha mahatsapa an'izay e. Mahatazana andreny olona anaty bara sy karaoke reny eny an-dalana dia mifamaly sy miteny ratsy, mihatsiady sy ny sisa. Dia ozy aho hoe tsy aleo ihany ve ilay fiainana milamina ohatry ny any am-piangonana. Hita ho aho. Ary andao amin'izay hiditra fa lahany moka eto ndrika. Tsy mety amin'ireo be voakeo mihitsy mako izany voantazy moka izany. Rapitsy dia rapitsy ihany izany tsika dia hody. Zany? Oay e. Sady anao manana fahatongavana izy manatazanako dokotera Joshua fa amin'ny herinandro hono zareo tamy aty Madagaskarako. Kosa vaovao be kosa izany a. Andao amin'izay ritra e. Hoteliny dadabe. Tantara soratany Andriamampionina Arena Sarobidy.